Andriamanitra antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Eny avy any Nazareta tratran'ity alim-bavaka indray ity tsika. Aleloia. Ny ezaka aho hiditra vidéo fa tsy mety. Dia aleoko atao audio. Amen. Aleloia. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo nahatratra an'ity androandroany ity an. Dia ireo ny fisaorana izay ataontsika. Mangataka ny Fanahy Masina antsika hitarika ny fotoana eto an. Alléluia. Ranay tsara indrindra any an-danitra, misaotra mankalaza anao zay, midera anao zay nahatratra an'ity andro androany ity indray, narovanao tamin'ny loza maro samihafa izay, narovanao tamin'ny tamin'ny problème, tamin'ny fakam-panahy, tamin'ny accident, teo ianao Jesosy niaro anay, teo anao nomba anay Jesosy aoka isaorana ianao lehibe indrindra izany. Misaotra anao aho Tompo malala o, satria tsy noho ny heriko na ny tanjako no mbola maha toy izao ahy, fa noho ny famindramponao, noho ny halehibe ny fitiavanao Jesosy o. Mankasitraka anao Tompo o, satria ianao Tompo o dia tia anay tokoa. Mbola mamindra fo aminay satria maro naniry ity andro androany ity nefa indrisy nilaozan'ny fahafatesana fa izay manokana dia mbola nomenao fotoana Jesosy ô afaka mihaona eto indray afaka mivavaka afaka mitady ny tavanao ka dia isaorana eny anaranao izany Tompo malala ô. Deraiko ny anaranao ilay mpanjaka ny mpanjaka ilay ho avy amin'ny voninahitra Ilay Mpanjakan' izao rehetra izao, Ilay Tompon' izao rehetra izao, Ilay handolian' ny lohalika rehetra, ny Andriamanitra mahery, mahagaga, Andriamanitra Tompo, Andriamanitra Mpanjaka. Misandrata any amin' ny avo indrindra, misandrata any amin' ny avo indrindra, Ianao ilay Mpanjakan' izao rehetra izao. Hanandratra Anao indray izay Jesosy ô. Hanandratra ny anaranao indray izay Tompo malala ô amin'ity andro androany ity. Ka mangataka Jesosy ô, ny fanatrehanao sahady izay hanatrika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao Jesosy ô. Aoka Ianao hanatrika an'izao fotoana izao Jesosy malala ô. Izany no angatahana iny Fanahinao Masina hidina eto. Ilay Fanahinao no hidina hitarika an'izao fotoana izao. Ilay Fanahinao Masina nitarika an'izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina ô, tariho izay amin'ny fotoana izay ataonay eto. Tariho izay Fanahy Masina ô, homboy ny nofonay, ny nofonay hietry, ny nofonay ho maty. Homboy ny nofonay Jesosy ô, homboy ny nofonay Jesosy ô, homboy amin'ny hazo fijalianao Fanahy Masina ô, homboy amin'ny hazo fijalianao Fanahy Masina ô. Homboy Fanahy Masina ô, homboy amin'ny hazo fijalianao, homboy amin'ny hazo fijalianao ny nofoko rehetra, ny nofoko hangina, ny nofoko hietry, homboy amin'ny hazo fijalianao Dada ô, homboy amin'ny hazo fijalianao Dada ô, homboy amin'ny hazo fijalianao Dada ô, homboy ny nofoko, homboy ny nofoko hangina, homboy ny nofoko hangina, ny nofoko hietry, ny nofoko hangina. Midina ny Fanahy Masina ô, midina ny Fanahy Masina ô, midina ny Fanahy Masina ô, hanatrika an'izao fotoana izao, hanatrika an'izao fotoana izao, hitarika an'izao fotoana izao, midina meno anay Fanahy Masina ô, midina meno anay Fanahy Masina ô, velombelomy izay, velombelomy izay, velombelomy izay Fanahy Masina ô, velombelomy izay Fanahy Masina ô, aoka Ianao hameno anay eto Fanahy Masina ô, aoka Ianao hameno anay eto Fanahy Masina ô, tsy mahavita tena izay raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ô, tsy fantatray na ny vavaka ataonay raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ô, ataovy hifantoka any Aminao izay, hifantoka any Aminao izay Fanahy Masina ô, hitady ny tavanao izay Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko, homboy ny fieritreretako, homboy Jesosy ô izay rehetra nandalo tamin'ny fisainako tamin'ity andro androany ity, homboy Fanahy Masina, homboy amin'ny hazo fijaliana aho, homboy amin'ny hazo fijaliana aho, midina Fanahy Masina ô, midina hanatrika an'izao fotoana izao, midina hanatrika an'izao fotoana izao, tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Manatreha Fanahy Masina ô. Manatreha Fanahy Masina ô. Manatreha Fanahy Masina ô. Manatreha ny fotoananay eto. Aoka tsy izaho no hita. Aoka tsy izaho no hita. Fa Ianao ilay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy Mahery. Ianao ilay Fanahin'Andriamanitra. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina amin'izao toerana izao Ianao. Midina amin'izao trano izao Ianao. Midina Fanahy Masina ô. Midina hamelombelona anay. Midina hitarika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hitarika eto. Aoka Ianao no hanjaka eto. Midina Fanahy Mahery. Midina Fanahy Maherin'Andriamanitra. Midina hitarika an'izao fotoana izao. Izao alim-bavaka izao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hitarika eto. Aoka Ianao no hitarika eto. Aoka Ianao hitarika eto. Tariho izay izay tonga eto. Tariho izay izay tonga eto, Fanahy Masina ô. Hanombo ny nofinay, hanombo ny fieritreretanay, hanombo ny fomba fijerinay, Fanahy Masina ô. Ianao no manova, Ianao no mitarika, Ianao no mampatsiahy. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina. Midina manatreha anay, midina manatreha anay, midina hitarika anay, midina Fanahy Masina ô. Fotoana anomezanay voninahitra Anao izao, fotoana anomezanay voninahitra Anao izao. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay. Fenoy izay Fanahy Masina ô, henoy izay Fanahy Masina ô. Henoy izay Fanahy Masina ô, henoy izay Fanahy Masina ô, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô, henoy izay Fanahy Masina ô. Aoka tena hifantoka izay, aoka tena hifantoka izay izay tonga eto Fanahy Masina ô. Tsy ho fombafomba ny hidiranay eto, tsy ho fahazarana ny hidiranay eto, fa aoka Fanahy Masina ô, Ianao mihitsy no hitarika. Aoka Fanahy Masina ô Ianao mihitsy no hanatrika ka midina manatreha anay Fanahy Masina ô, midina manatreha anay Fanahy Masina ô, atreho ny fotoananay eto, atreho ny fotoananay eto, atreho ny fotoananay eto Fanahy Masina ô, aoka Ianao hamelombelona anay, aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hitarika anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina melombelona anay, midina melombelona anay, midina hitarika anay. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô, tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ao manatreha. Avia Fanahy Masina ao manatreha. Manatreha Fanahy Masina ao. Manatreha Fanahy Masina ao. Manatreha Fanahy Masina ao. Manatreha Fanahy Masina ao. Anao izao fotoana izao. Anao izao fotoana izao. Anao izao fotoana izao Fanahy Masina ao. Mila Anao izahay. Mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Tariho izahay. Tariho izahay. Tariho izay Fanahy Masina ô. Izay rehetra ataonay eto ho voninahitry ny Anaranao. Izay rehetra ataonay eto ho voninahitry ny Anaranao. Midina Fanahy Masina ô. Homboy ny nofon'ny fieritreretako. Homboy ny nofon'ny fieritreretako. Homboy ny nofon'ny fisainako. Izay rehetra nataoko tamin'ity andro androany ity. Izay rehetra nataoko tamin'ity andro androany ity. Homboy amin'ny hazo fijalianao Fanahy Masina ô. Homboy amin'ny hazo fijalianao Jesosy ô. Aoka Ianao no hitarika izao fotoana izao. Izao alim-bavaka izao. Ny vavaka rehetra tianao ho ambara eto. Ny teny rehetra tianao ho lazaina eto. Aoka ho tanteraka izany. Ka midina Fanahy Masina ô. Mba hisokatra ao aminay ny varavaran'ny lanitra. Hisokatra ao anay ny varavaran'ny lanitra. Ny vavaka rehetra ataonay eto hisandratra any Aminao. Ny vavaka rehetra entinay eto hanokatra ny varavaran'ny lanitra Dada ô. Ka hisokatra ny fitahiana ho anay. Ny fitahiana ho anay tsirairay avy. Ny valim-bavaka ho anay tsirairay avy. Fanahy Masina ô, tariho izahay. Fanahy Masinao, mamenoa anay, mamenoa anay, tsy tonga ho azy eto izahay fa tena handray ny Teninao ka hiova hanova anay Ianao, hanova anay Ianao amin'ny fitondran-tenanay, amin'ny fihetsikay, amin'ny fiainanay, amin'ny toetranay, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao manatreha, Fanahy Masinao manatreha, Fanahy Masinao, ataovy maty ny nofonay, ataovy maty ny nofonay, aoka tsy ny nofoko no hiteny eto Fanahy Masinao, aoka tsy ny nofoko no hiteny eto Fanahy Masinao, ny nofoko dia ho maty, ny nofoko dia hangina, ka midina Fanahy Maherin'Andriamanitra, midina Fanahy Maherin'Andriamanitra. Midina Fanahy Maherin' Andriamanitra. Jésus. Midina Fanahy Maherin' Andriamanitra. Midina Fanahy Maherin' Andriamanitra. Midina hanatrika anay. Midina hiteny aminay. Midina Fanahy Masina ô, satria Anao izao fotoana izao. Anao izao fotoana izao. Anao izay rehetra atao eto. Anao ny fotoana eto. Ianao no patron-nay. Ianao no patron-nay Fanahy Masina. Aoka izay tena hifantoka. Aoka izay tena ho fantoka. Hifantoka amin'ny fanatrehanao. Hifantoka amin'ny fanatrehanao. Indrindra amin'izao sabata izao. Amin'izao asabotsy izao. Tena hifantoka any aminao. Hanandratra ao anao. Hanandratra anao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ka aoka ny herinao no hidina eto ato. Ny herinao no hitarika anay tsirairay avy. Ny herinao no hikasika anay tsirairay avy. Hirotsaka amin'ny tokantrano misy anay. Hirotsaka amin'ny trano misy anay. Hirotsaka amin'ny tokantrano misy anay. Ny herin'ny afonao. Ny herin'ny afonao. Hitarika anay eto. Ka hiala ny torimasom-panahy rehetra. Hiala ny torimasom-panahy rehetra. Fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo. Ianao ilay Fanahy mahery no hitarika anay. No hanokatra ny masom-panahinay. Fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, henoy izay Fanahy Masinao, henoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao. Aoka ho tsapanay ny fanatrehanao, aoka ho tsapanay ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masinao. Kerabose kariabababa, ekarabase karabababa, sesi. Homboy ny nofonay Dada ô. Homboy ny nofonay Fanahy Masina ô. Homboy ny nofonay Fanahy Masina ô. Homboy ny nofonay Fanahy Masina ô. Haleloia. Jésus, misaotra Fanahy Masina. Harabaseka rabababa. Haraboseka yabaskera bababa. Nigarabaseka rabababas. Ny Karabas. Kerabas sikarabas. Kerabas sikarabakarabas. Karabos karabos. Sesi Fanahy Masina. Tariho izay. Fanahy Masina. Afatoa any aminao aho. Hifantoka any aminao aho Fanahy Masina. Hifantoka any aminao aho Fanahy Masina. Hifantoka any aminao Fanahy Masina. Hifantoka any aminao Fanahy Masina. Hifantoka any aminao Fanahy Masina. Hiala ny fisainana maha olombelona. Hiala ny fisainana maha olombelona. Hiala ho maty maha zaho an'izaho. Fa aoka ny Fanahy Masina hidina. Fanahy Masina ny hidina. Fanahy mahery no hidina eto. Fanahy mahery no hidina eto. Fanahin'Andriamanitra ny hidina eto. Fanahinao Fanahy Masina ny hidina eto. Ilay Fanahin'Andriamanitra. Ilay Fanahy mpampahery. Na Fanahy mpampatsiahy. Ilay Fanahy mpitari-dalana. Avia Fanahy Masina. Ilay Fanahin'ny fahamarinana. Ilay Fanahin'ny fahamasinana. Ilay Fanahin'ny fahazavan-tsaina. Midina Fanahy Masina. Ilay Fanahin'ny fahendrena. Ilay Fanahin'ny fahalalana. Ilay Fanahy fatahoran'Andriamanitra. Mamenoa anay izay tonga eto. Mamenoa anay izay tonga eto. Mamenoa anay izay tonga eto. Aoka tsy izaho no hita, fa Ianao ilay Fanahin'Andriamanitra no hidina aminay. Hidina hameno anay. Hidina hamelombelona anay. Fanahy Masinao avia. Fanahy Masinao avia. Fanahy Masinao mitoera ato anatinay. Mitoera ato anatinay. Mamenoa anay. Mamenoa anay. Ataovy mi-déborde izay. Ataovy mi-deborde izay Fanahy mahery, Fanahin'Andriamanitra, Fanahy Masina ô, avia Dada ô, avia Fanahy Masina ô, tsy haiko na zavatra ho teneniko, tsy haiko na zavatra ataoko eto, fa aoka Ianao no hitarika Fanahy Masina ô, Ianao no hitarika Fanahy Masina ô, Ianao no hitarika Fanahy Masina ô. Velombelomy izay izay tonga eto. Velombelomy hery vaovao. Hery vaovao avy aminao. Tanjaka vaovao avy aminao. Fanahy Masinao avy. Fanahy Masinao avy. Fanahy Masinao avy. Henoy Fanahy mahery avy aminao izay. Fanahy mahery avy aminao. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Amin'izao fotoana izao tsika hibebaka antsika hifona anatona an'i Jesosy. Hifona ao amin'i Jesosy izay rehetra nataonao tamin'ity andro androany ity. Mety misy zavatra nataonao ka nampalahelo ny Fanahy Masina. Fantatsika fa ny Fanahy Masina dia sensible. Ny Fanahy Masina dia mora malahelo raha vao misy zavatra ataontsika tsy mety. Mety tezitra antsika tamin'ity andro androany ity. Mety nifamaly amin'ny olona antsika tamin'ity andro androany ity. Mety nisy zavatra nampimenomenona antsika, nifisaina antsika, tsy nifantoka tany amin'Andriamanitra, tany amin'i Jesosy. Ka andao tsika hifona, hibebaka, andao tsika hanantona an'i Jesosy, fa Izy ilay mpamindra fo, Izy ilay mpamela heloka, hifonahantsika eto anatrehany. Dada malala ô, manantona Anao mifona, mibebaka Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao Dada ô, ny amin'ny fisainako Jesosy ô. Amin'io fisainako io Jesosy ô, dia maloto ny fisainako, maloto ny fieritreretako, maloto ny fijeriko Jesosy ô, ka hibebahako eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao Jesosy malala. Tamin'ity andro androany ity, nieritreritra ny zavatra tsy nahasoa aho, nieritreritra zavatra maro tsy nifanaraka amin'ny sitraponao aho Jesosy ô, ka mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, ny teny rehetra naloaka ny vavako, ny teny nandratra, ny teny nampalelelo ny hafa, ifonako eto anatrehanao, ny teny fosafosa, ny teny laingalainga, ny teny fanaratsiana, ibebahako eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny sofiko, ny amin'ny fandrenesana, nandrenesako teny rehetra, teny tsy nahavoka-tsoa, teny nitondra anay tamin'ny zavatra tsy araka ny sitraponao, ka ifonako Jesosy ô, Ny hiran'izao tontolo izao tafiditra amin'io sofiko io, ny tenin'izao tontolo izao, mibebaka Jesosy, mibebaka Jesosy satria izaho ny tempolinao masina, izaho ilay tempolinao dia tianao hadio mandrakariva, ny fona Jesosy, ny amin'ny fahatezerana, ny amin'ny fialonana, ny amin'ny fizahozahoana, ny amin'ny fihatsarambelatsihy, hibebahako eto anatrehanao Jesosy malala, ny fomba fijery maloto, ny fomba fijery tsy mendrika, mankahala amin'ny fomba fijerinay io, izay rehetra nandalo amin'ny masonay ihany koa Jesosy ô, mety nandoto an'io masoko io Jesosy ô, ny fitafin'izao tontolo izao, ny rendrarendran'izao tontolo izao, Ifonako eto anatrehanao Dada malala ô, mifona ihany koa amin'izay rehetra noraisin'ny tanako, amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro ka nampisaraka ahy aminao, nampalahelo ny Fanahinao Masina, mety tamin'ny fiteniko, mety tamin'ny toetrako ka nampalahelo Anao aho Fanahy Masina ô, mifona eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao na tamin'ny asanao na tamin'ny asa ara-nofo, mifona Jesosy ô, mifona Dada malala ô. Mamindrà fo amiko, mamindrà fo amiko, mamelà ny fahotako Jesosy malala ô, diovy aho ho afa-keloka, diovy aho fa-pahotana, ho afaka Jesosy amin'ny lotoko rehetra, ho afaka amin'ny toetra mahazatra rehetra, ny toetra manavesatra, ny toetra tsy mitondra mankaiza, mandoto anay, manimba anay, ifonako eto anatrehanao Jesosy malala ô, izay hevitra rehetra nampisaraka ahy taminao tamin'ity andro androany ity Jesosy ô, Dia bebahako eto anatrehanao, ao ny tadidiko, ao ny tsy tadidiko, dia ifonahako Dada ô, ifonahako Jesosy ô, Haleloia, Haleloia, amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny ràn'i Jesosy, angataho ny ràn'i Jesosy hanadio anao satria ianao tempolin'ny Fanahy Masina. Ianao tempolin'ny Fanahy Masina dia mila madio mandrakariva, mila madio mandrakariva. Mba hitoeran'ny Tompo ao anatinao, hitoeran'ny Teniny ao anatinao. Haleloia. Ny Tenin'ny Tompo no hanjaka ao anatintsika, hanjaka amin'ny fisainantsika, rehefa antsika manadio an'io tenantsika io. Rehefa antsika manadio ny tenantsika amin'ny ran'i Jesosy. Satria ny ran'i Jesosy no manala ny pentimpentina rehetra. Ny ran'i Jesosy no manala ny loto rehetra. Haleloia. Vavaka tsika. Jesosy ô, diovy amin'ny ranao aho. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Lay ràn Jesosy marina, lay ràn Jesosy masina manadio ahy amin'ity andro androany ity, manadio ny fisainako, manadio ny lohako, ny voloko, ny fieritreretako, ny kiranako, diovy amin'ny rànao Jesosy ô, ny rànao manadio ny lelako, ny rànao manadio ny masoko, ny rànao manadio ny sofiko, diovy amin'ny rànao ny sofiko Dada ô. Diovy amin'ny ranao ny sofiko Jesosy ô, ny ranao manadio ny sofiko, ny ranao manadio ny sofiko, ny ranao manadio ny lelako, diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, hiala ny lelan'ny menarana, hiala ny lela mandainga, Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny fieritreretako, ny fieritreretako, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao ny masoko, diovy amin'ny ranao ny masoko, ny masoko diovinao amin'ny ranao Jesosy ô, ny masoko diovinao amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao manadio, ny ranao manasa, diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao ny foko, ny foko hadio hangatsakatsaka Jesosy ô. Hiala ny loto rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy, midina ao anatin'ny foko, manadio ny foko, manasa ny foko, diovy amin'ny ranao aho Jesosy, ny tanako, ny tongotro, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, ny rano Jesosy, rano Jesosy manadio ahy, manadio ahy manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiko, rano Jesosy. Rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, manomboka any amin'ny lohako, any amin'ny voloko, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny tenako, manadio ny tenako, diovy amin'ny ranao aho Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, izay rehetra niraisin'ny tanako, izay rehetra nalehan'ny tongotro, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny printy rehetra hiampangan'i satana, ny printy rehetra izay nataon'ity tanako ity Jesosy, n'aiza n'aiza ny zavatra nitsapako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mamafa ny printy rehetra, ran'i Jesosy mamafa ny dian-tongotro rehetra, n'aiza n'aiza nalehako, na tany amin'ny toeram-piasako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio, Manasa, manasa ny tongotro, manasa ny tongotro, ka tsisy vela-pandrika azony ahy Jesosy ô, amin'ny alalan'ilay ranao, amin'ny alalan'ilay ranao masina, ilay ranao manadio anay, ilay ranao manasa anay, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô, haleloia, haleloia, haleloia. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny akanjoko, ny fitafiako Jesosy ô, ny fitafiako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, ny akanjoko Jesosy ô, raha nisy tasitasy, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, lay rano Jesosy, lay rano Jesosy, Manadio manasa, manadio manasa, manasa ny akanjoko, manasa ny fitafiako, Hiala ny pentimpentina, hiala ny tasy rehetra, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, manadio, manasa ny akanjoko, manasa ny akanjoko, manasa ny akanjoko, Rànao Jesosy, Rànao Jesosy, Rànao Jesosy, Rànao Jesosy, mikoriana any anatiko, manadio ny tenako. Manadio ny tenako. Misaotra Jesosy. Aleloia. Hisotro ny ran'i Jesosy tsika. Sotroy ny ran'i Jesosy hanasa anao, hanadio anao. Aleloia. Ny anatinao rehetrarehetra any, ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Aleloia. Jesosy o, sotroiko ny ranao, sotroko ny rany Jesosy, sotroko ny rany Jesosy, sotroko ny rany Jesosy, sotroko ny rany Jesosy, satria ny ranao Jesosy no tena fisotro, ny ranao Jesosy no tena fisotro, sotroko ny rany Jesosy, sotroiko ny rany Jesosy, sotroiko ny rany Jesosy, rany Jesosy sotroiko, rany Jesosy sotroiko, rany Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô. Mitondra fiainana ho ahy, mitondra hery ho ahy, manadio ahy, sotroko ny ràn'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ràn'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, ny sakafo rehetra nohaniko, ny sakafo rehetra nohaniko tsy avy aminao Jesosy ô, dia ny Rànao manadio, ny Rànao manasa, Rànao manadio, manadio ny taovako, manadio ny taolana, manadio ny lamosina, manadio ny Rànao Jesosy ô, mikoriana amin'ny vatako, mikoriana Jesosy ô, amin'ny avokavoka, mikoriana amin'ny tendako, mikoriana amin'ny feoko, sotroko ny Ràn'i Jesosy, sotroko ny Ràn'i Jesosy, mikoriana amin'ny tanako, mikoriana amin'ny tongotro, sotroko ny Ràn'i Jesosy, sotroko ny Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny Rànao Jesosy, sotroiko ny Rànao Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, sotroiko ny Rànao Jesosy, manala ny aretina, manala ny aretina rehetra, izay rehetra miraikidraikitra any amin'ny intestin, any amin'ny taovana rehetra, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, Rànao Jesosy ô sotroiko, Rànao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny Rànao Jesosy ô, sotroiko ny Rànao Jesosy ô, Rànao Jesosy ô sotroiko, Rànao Jesosy ô sotroiko, Rànao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny Rànao, sotroiko ny Rànao, tondra fiainana ho ahy, tondra hery ho ahy, Rànao Jesosy ô, manadio ny avokavoka ny poumon-ko, Rànao Jesosy manadio ny ratsan-tanako, Rànao Jesosy ô mikoriana any amin'ny felan-tongotro, any amin'ny genou-ko, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny Ràn'i Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny lelako, manadio ny molotro, manadio ny sofiko, Ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny Ràn'i Jesosy, sotroiko ny Ràn'i Jesosy, mikoriana amin'ny vatako manontolo, Rànao Jesosy ô, Rànao Jesosy ô, miala ny ratsy izy rehetra, miala ny ratsy avy aminao rehetra, miala tapaka Jesosy ô, ny rà rehetra tsy avy aminao, ny rà rehetra avy any amin'ny ankohonako, tapaka zany, fa ny Rànao Jesosy ô, miala izany, fa ny Rànao Jesosy ô mikoriana manomboka izao, sotroiko ny Rànao, sotroiko ny Rànao, ny Rànao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny Rànao, satria voavidin'ny Rànao aho. Zanakao aho Jesosy ô, Zanakao aho Jesosy ô, ka ny ranao nikoriana ato anatiko, ny ranao nitondra fiainana ato anatiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, manasa ny fanahiko, haleloia, ranao Jesosy ô. Rà marina, rà tsisy tsiny, rà tsisy ota, rànao madio, rànao marina, mikoriana amin'ny vatako, mikoriana amin'ny vatako, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, rànao Jesosy ô sotroiko, rànao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny rànao, sotroiko ny rànao. Zotroiko ny ranao, ny aretina miafokafona rehetra dia efa miala zany amin'ny alalan'ny ranao Jesosy ô, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, mitondra hery ho ahy, tanjaka ho ahy, fahasalamana ho ahy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko, Ranao Jesosy ô sotroiko, Hariabaskera bababa. Jesus, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, Horiabaskara baba. Yekarabas kera baba baba. Sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ameno ahy, ameno ny vatako manontolo, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, mameno ny tenako manontolo, mameno ny vatako manontolo, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko. Haleloia, misaotra ny amin'ny ranao Jesosy, misaotra ny amin'ny ranao nalatsaka, misaotra amin'ny ranao fanavotana anay. Misaotra ny amin'ny ranao fanafahana anay. Misaotra ny amin'ny ranao Dada. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy mahery. Ran'i Jesosy mahagaga. Ran'i Jesosy manafaka. Ran'i Jesosy manasitrana. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao fafintsika ny ran'i Jesosy. Amin'ny toerana misy antsika, amin'ny trano misy antsika, afafazo ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy anao eo, amin'ny trano misy anao eo. Raha misy ny devoly hanafika, raha misy ny asan'ny maizina mitady ny avo-teny trano misy antsika, dia ny ran'i Jesosy afafintsika no miaro antsika. Aleloia. Ranao Jesosy, ranao Jesosy afafy amin'izao meuble izao, ranao Jesosy manomboka any amin'ny tafon-trano ka hatrany amin'ny fondation izao immeuble izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana amin'izao trano izao, mikoriana amin'izao immeuble izao, manomboka any ambany ka hatraty ambony, ran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry. Ràn'ny Zanak'ondry mitete, ràn'i Jesosy mitete, manadio an'izao toerana izao, manadio an'izao trano izao, manadio an'izao immeuble izao, rànao Jesosy, rànao Jesosy afafiko, afafiko amin'izao trano izao, amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'ny Zanak'ondry, ràn'ny Zanak'ondry, mikoriana amin'izao toerana izao, Mikoriana amin'izao trano izao, amin'izao efitra izao Jesosy ô, izay rehetra tsy avy aminao esorinao, Jekarabaskerababababa, Ran'i Jesosy amin'ny plafond, Ran'i Jesosy amin'ny plafond, Ran'i Jesosy amin'ny rindrina, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy amin'ny varavarankely, amin'ny varavarana, amin'izay rehetra raisin'ny tanako, amin'izay rehetra anaovan'ny tongotro, Ran'i Jesosy afafiko, Ran'i Jesosy afafiko. Amin'izao trano izao, ny attaque mystique rehetra, ran'i Jesosy afafiko, ny maso rehetra mijery ahy, ny maso mystique rehetra avy any amin'ny monde des ténèbres, ran'i Jesosy afafiko, ran'i Jesosy afafiko, ran'i Jesosy afafiko, amin'izao vidéo izao, amin'izao chaîne YouTube izao, ran'i Jesosy afafiko, ranao Jesosy afafy, afafy amin'izao toerana izao, afafy Jesosy ny ranao, amin'ny akanjo anaovana, amin'ny kiraro anaovana, amin'ny sakafo hohaniko, ran'i Jesosy afafiko, Afafiko ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izay rehetra ataoko, amin'izao asanao izao, amin'ny télévision, amin'ny baffle, amin'ny téléphone, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy amin'io baiboly io, ranao Jesosy afafy amin'izay rehetra soratan'ny tanako, amin'izay rehetra Jesosy ô nataon'ny tanako, nalehan'ny tongotro, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy amin'izao chambre izao, amin'ny chambre, amin'ny toilette, amin'ny lakozia, ran'i Jesosy afafy, amin'ny rano androana, rano sotroina, rano ampiasaina, ran'i Jesosy afafy, sakafo rehetra miditra amin'izao trano izao, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, izay rehetra vidiana miditra amin'izao trano izao, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, afafiko ny ranao Jesosy, partout, par terre, ran'i Jesosy. Ràn'i Jesosy, fitaovana rehetra amin'izao trano izao, rànao Jesosy ô, amin'ny internet, any amin'ny fil, ràn'i Jesosy afafy, ràn'i Jesosy afafy, rànao Jesosy afafy, rànao Jesosy afafy, afafy manodidina an'izao toerana izao, amin'izao quartier izao, rànao Jesosy afafy, rànao Jesosy afafy, ràn'i Jesosy amin'ny atmosphère, amin'ny rivotra iainana, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy. Rano Jesosy ka niniana ny attaque ataon'izy ireo Jesosy ô, dia tsy ambinina zany amin'ny alalan'ilay ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, eny amin'ny arabe afafiko, eny amin'ny fiara, eny amin'ny fiaramanidina mihabakabaka, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ran'i Jesosy any amin'ny mpivarotra, any amin'ny mpivarotra, any amin'ny bureau, any amin'ny hopitaly, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy ô, any amin'ny ranomasina, eny amin'ny ranomasina, any amin'ny toeram-pandihizana, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny restaurant, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy amin'izao firenena izao, afafy amin'izao firenena izao, ranao Jesosy, ranao Jesosy, partout Jesosy, amin'izao toerana izao, amin'izao manodidina an'izao toerana izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, Afafy eny amin'ny mpivarotra, eny amin'ny mpivarotra, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, any amin'ny fiangonana, any amin'ny tranom-piangonana, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, any amin'ny toilette Jesosy, amin'ny toilette amin'izao trano izao, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, korihina hatrany amin'ny bidet, korihina hatrany amin'ny tuyau, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ranao Jesosy, ranao le fiarovana lehibe. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, afafy Jesosy amin'izao toerana izao, afafy amin'izao toerana izao, afafy amin'izao quartier izao, afafy eny amin'ny ranomasina, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, eny amin'ny toeram-pandihizana, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy eny amin'ny mpivarotra, any amin'ny toerana samihafa, ran'i Jesosy any amin'ny coin, any amin'ny coin rehetrarehetra, any anatin'ny coin coin rehetrarehetra, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny firenena niaviako, Ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy any amin'ny ankohonako, fafy ny ran'i Jesosy, fafy ny ran'i Jesosy any amin'ny tranon'ny ankohonako, any amin'ny toerana misy ny ankohonako, misy ny zanako, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ilay fiarovan-dehibe, ilay fiarovan-dehibe, ilay mampandresy anay. Ilay mampahery anay, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, izay nitenenanao ny zanak'Israely fahiny, fa apetraho ny fitolam-baravaranareo ny ran'ny Zanak'ondry, ka ankehitriny dia ny Ranao Jesosy ô, no afafiko amin'ny tolam-baravarana, afafiko amin'izao varavarana izao, amin'izao varavarankely izao, Ran'i Jesosy afafy, any Jesosy amin'ny fondation-n'izao trano izao, Ran'i Jesosy afafy, ny vavahady, ny vavahady, ny Ranao Jesosy afafy, ka tsy ahafahan'ny fahavalo miditra. Tsy ahafahan'ny fahavalo manafika, tsy ahafahan'ny fahavalo mijery anay, ny mason'izy ireo tsy hahita, amin'ny alalan'ny ranao, amin'ny alalan'ny ranao, ny atmosfera amin'izao trano izao, ny atmosfera amin'izao trano izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, afafy ny ran'i Jesosy. Alléluia. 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 Jésus, merci. Alléluia. Jésus. Jésus. Haleloia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Hidina eto ny Fanahy Masina. Hitondra antsika amin'ny fiderana. Amin'ny fanandratana an'ilay Mpanjaka ny Mpanjaka. Amin'ilay fanomezam-boninahitra an'ilay Mpanjaka ho avy amin'ny voninahitra. Izy irery ihany no deraina sy ankalazaina. Izy irery ihany no andolian'ny lohalika rehetra. Jésus. Jesosy ô mangataka ny Fanahinao Masina. Fanahinao Masina hidina eto. Fanahinao Masina hidina eto ato. Fanahinao Masina hidina eto. Fanahy Masina hidina eto. Fanahy Masina no anatrika eto. Fanahy Masina no midina. Fanahy Masina no midina. Fanahy Masina ô mitariha, Fanahy Masina ô avia, avia mitariha anay amin'ny fiderana, Fanahy Masina ô izay rehetra ataonay eto ho voninahitry ny anaranao, Fanahy Masina ô efa eto ianao, efa eto ianao Fanahy Masina ô, midina meno anay Dada ô, midina meno anay Fanahy Masina ô, meo anay ny onction d'adoration, onction d'adoration pour l'adorer le roi des rois. Mba ankalazaina ianao le mpanjaka ny mpanjaka Dada malala ô arotsaho aminay ny onction d'adoration ny onction ny hosotry ny fiderana ô Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, midina meno anay, midina meno anay, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, ny herinao efa eto, ny herinao efa eto, ny hosotrao efa eto, karabaske rababababa, ye karabase karababababas, ye karabase karabababa. Jésus Il est Dieu, il est roi, il mérite d'adorer, il mérite d'adorer. Oh Saint-Esprit, remplis-moi, remplis-moi l'onction d'adoration, remplis-moi l'onction d'adoration. Fenoy aho Fanahy Masina ny hosotra avy aminao, ny hosotry ny fiderana, ny hosotry ny fiderana. Fanahy Masina avy, mamenoa anay, tarika anay amin'ny fiderana, hitarika anay amin'ny fanandratana anao, ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, fenoy izay banga any anatinay, fenoy izay banga any anatinay, ka ho feno mitafotafo izay, hi-deborde izay. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Maramaskeraba, nekarabaskerababa, Jésus, marabasekarababa, Jésus, barabo, sekarabo, sekarababa. E karabasekarababa, e karabaskerabaskerababa, e karabaskerabaskerababa, Jésus, marabo, sekarabo, sekarababa, mikarabo, sekarababa, yakarabo, sekarababo, sekarababa, yarabo, sekarababa, sekarababa, yakarabo, sekarabo, sekarabo, sekarababa. Tu mérites d'adorer, Seigneur Jésus. Tu mérites d'adorer, mon papa. Harabo, sekarabo, sekarababa. Yegarabo, sekaraba, sekarababa. Oriaba, sekarabo, sekarababa. Yesu, Yesu, Yesu. Marabo, sekaraba, sekarababa. Yarabo, sekaraba, sekarababa. Hirabo, sekarababa, sirararara. Yarabo, sekarababa. Yarabo, sekaraba, sekarababa. Yarabo, sekaraba, sekarababa. Alléluia. Tu mérites d'adorer, Baba. Tu mérites d'adorer, Seigneur. Tu es mon Seigneur, tu es mon Sauveur, tu es mon Papa, tu es mon Roi, le Roi des rois, le Roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Hosanna, Alléluia, Alléluia, Alléluia. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina. Efa manatrika anay eto Ianao. Eto ny herinao, ny voninahitra, ny laza. Jésus. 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 Mon Seigneur, mon Sauveur. Il est mon Seigneur, il est mon Sauveur. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Trano fiderana antsika. Haleloia. Haleloia. Fiderana Jesosy. Eo ny fiderana izao Jesosy. Izay rehetra ataonay eto ho voninahitry ny anaranao ry Rian'i Jesosy. Izay rehetra ataonay eto ho voninahitry ny anaranao. Alléluia. Alléluia. Jesus. Derao Jesosy a. Derao ilay Tompo ny Tompo Mpanjaka ny Mpanjaka. Alléluia. Kanto, kanto. Kadosh, Kadosh. Elohim, Sabaoth. Elohim, Sabaoth. Holy, holy. Hallelujah. You are holy, Papa. Holy, holy. Oh, Lord, Lord. Oh, Lord, oh, God, Lord of all. And always, and the skies to come. Oh, and always, and always to come. Kadosh, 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 Kadosh. Elohim, Sebaoth. Rabaskarababababababa. Irabos. Ekados, Kados. Querabos, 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 querababa. Kerabos, kerabos, karabababababa. Yarabos. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Adonai, Elohim. Yahweh, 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 Karabos. Yakados, Yakados, Yakados. Holy, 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 Abad, Karabos, Karadadadadadadada. Shesi, Shera, Baba, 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 Baba. Karabas, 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 Karabados. Yakados, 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 Yamu, Baba, Baba. Yakados, Yakados, Katabakaribos, Karabas, Karabas. Yakarabos, Karabakaribos, Makaribos, Makaribos, Makaribos. Akaribos, Karabas, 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 Hallelujah. Hallelujah. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship. Ra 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 ra. Mama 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 mama. Yesu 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 Yesu. Yesu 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 Yesu. Yesu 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 Yesu. Ra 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 ra. Holy, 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 holy. Holy, holy, holy. Kerabas, kerabababababas. Kerabas, kerababababas. Yekarabas, kerabas, kerababababas. Yarabas, karabas, kerabababas. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship Sigarabas, sigarabas. Yakarabos, sigarabos, sigarabas. Yakaribos, sigarabas, sigarabas, sakarabos, sigarabas, sigarabas. Hallelujah. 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 Masina, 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 masina. Masina, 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 Andriamanitra. For your name is holy. For your name is Yeah, ra, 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 ra. Ra, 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 ra. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah. Masina, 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 masina. Masina, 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 masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, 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 masina. Henika azy izao rehetra izao. Henika anao izao rehetra izao Baba. Arabababa. Erabababa. Ararararara. Ori, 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 ori. Ori, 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 ori. Hallelujah, holy God, holy, oh, your name is holy. So Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Masina, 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 Hallelujah. Masina, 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 masina. Bringing us the way, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory Hallelujah. fall. Hallelujah. Sotra Fanahy Masina. Sotra Fanahy Masina. Hallelujah. Hallelujah. Sotra Jesosy. Eto Ianao. Above all powers, Above all kings, above above all all nature nature, and all created things, above above all all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, Above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. Saotra Jesosy ny amin'ny rano nalatsakao. There's no Saotra ny amin'ny rano nalatsakao. Saotra ny amin'ny rano nalatsakao Dado. crucified, Saotra Jesosy laid behind the stone. fitiavanao anay Dado. You lived Arabosy, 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 arabakado, bakado, bakado, basiri, basiri, baba. Fitiavanao anay Jesosy, raha ny Manavotra anay, manafara anay. Asitako. You took the fall. Thought of me above all. Above all powers, above all kings, Rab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 a. Rabababababos. Rababababos. Jésus. Above all kingdoms, Above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all earth and the treasures of the world, there's no one to measure what you want. Crucified, left behind the stone. You left to die, rejected alone, like you was trodden on the ground. You took the fall Misaotra Jesosy. Mama, mama, mama. and thought of me Misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy any amin'ny rana. above all. Oh Jésus, mama, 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 mama. Oh, Imascara, mama, mama. Eh, garabas, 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 garabas. Ya, garabas, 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 garabas. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Trampled on the ground. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Thought of me Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. like a rose Alléluia, trampled on the Alléluia. ground. alléluia. You took the fall and thought of me above all. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Misaotra Jesosy fiderana izany. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Sitraka Jesosy. Tous les anges de sa sainteté, l'univers crie sa majesté. Chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau immolé. À l'agneau immolé. Les ténèbres ont reculé devant l'œuvre de la croix, devant Rabas. Jésus. et le sang versé. Rabas. Oh, je t'adore mon papa, je t'adore mon Jésus, je t'adore papa, je t'adore Seigneur, je t'adore papa, je t'adore Yahweh, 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 Yahweh. Alléluia. De la vie qu'il a donnée, à la vie qui Brûle en moi. ton amour. Tous les anges t'adorent, papa. Les anges sa sainteté, Rababababa, alalio, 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 immolé. Alalio, alalio, il est bon pour moi et pour toi. Il est bon pour nous, Jésus. Il est bon pour nous. Il est vivant, il est plus bon, il est plus dans les tombeaux, il est ressuscité. Il est ressuscité dans le troisième jour. C'est notre papa, c'est notre sauveur. C'est Jésus-Christ qui vient de Nazareth. C'est son nom Jésus. Son nom c'est Jésus. Son nom c'est Jésus. Il est mort pour moi. Son sang versé pour moi. Oh, je t'attends, papa. Je te loue, Seigneur. Tu es mon papa. Tu es mon sauveur. Tu m'as choisi, papa. J'étais dans les ténèbres. Tu m'as transformé. Tu m'as choisi, papa. Pour ton peuple. À le temps qui va venir. À le temps qui va venir. Car bientôt, le ciel va fermer. Car bientôt, le ciel va fermer. Il faut préparer. Oh Seigneur Jésus, c'est toi qui m'as choisi. C'est toi qui m'utilises. C'est toi le roi des rois. C'est toi le Seigneur du Seigneur. Ce n'est plus moi qui vis, mais c'est toi qui vis à moi. Mais c'est toi qui vis à moi. C'est ton sang versé sur moi. C'est ton sang versé dans mon corps, dans mon âme, dans mon esprit. Alléluia. Jésus. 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 Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à roi des rois et Seigneur du Seigneur. Gloire à l'agneau. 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 Gloire à toi, Seigneur. Toi qui vis à jamais. Burning is the problem. Toi qui vis à Did you know? jamais. Nicotine is Alléluia. addictive and not Oh, la présence risk-free, du but it is Saint-Esprit est là. not the primary cause of La présence du smoking-related Saint-Esprit diseases. est là. Find out what is. Présence du Saint-Esprit est là. Merci Saint-Esprit. شباك لبيك شحناتك بين ايديك. اشترك الان مع شوب اند شيب فليكس. Merci Saint-Esprit. Jésus. Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. Alléluia. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Alléluia Jésus. Rabashika rabababa. Jésus. Jésus. Mon Jésus. Mon papa. Mon Jésus, mon papa. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Et nom de mon âme. Que ton Saint-Esprit vienne prendre le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux, à tes pieds, je dépose. Jésus, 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 Nous t'appelons Père. Père, Père, Père. Misaotra Fanahy Masina. Je vais vous raconter l'histoire extraordinaire de Kina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Jesus. Oh, Kadosh. Kadosh, Kadosh. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Ho Saint-Esprit verchante ny hiran'io hira io. Verin'ny Fanahy Masina foana ilay hira. Amen. Kadosh. Oh Dieu très saint. Il est très saint. Oh Seigneur Jésus. Elohim Sabaoth. Hatreto ianao Jesosy ô, ny teny rehetra izay ambara eto Jesosy ô, dia efa hiteny aminay indray ianao Fanahy Masina. Teny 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 aminay indray ianao Fanahy Masina. Satria ianao Andriamanitra dia teny. Ianao Andriamanitra dia teny. Ianao Yeshua Masia. Ianao Adonai. Ianao Elohim. Ianao ny Andriamanitra lehibe ivavahanay. Eh, haleloia. Andriamanitra izao rehetra izao. Tsisy tahaka anao. Mandohalika eo anoloanao ny lohalika rehetra. Oh, haleloia. Hashem Elohim. Hashem Adonai. Yahweh, Yahvo. Jehovah Nissi, Jehovah Rapha. Haleloia. Erararararabos. Erabos. Yarabos. Yakados. Holy. You are holy. Masina ianao. Masina ianao. Masina. Ianao. Masina, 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 masina. Masina, masina Ianao, Andriamanitra ô, masina Ianao. Tsy takatry ny sainay ny fahamasinanao. Fahamasinanao Dada. Tu es mort pour moi, tu es mort pour nous. Alléluia. Masina, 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 masina Ianao, masina Ianao Andriamanitra, masina Ianao Tompo, masina Ianao Ray ô, masina Ianao Jesosy. Haleloia, hanaraka hira anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Ary maso-makarama. Haleloia. Masina Anao Andriamanitra. Masina Anao Andriamanitra. Masina Ianao. Nearly 3,000 years ago, God established this mountain as chief among all the mountains of the world. There are some higher. In your presence, that's where I am strong. In your presence, oh Lord. Efa mifantoka antsika any amin'ny teniny, amin'ny tenin'ny Tompo. Mifantoka any aminy tsika satria Izy Andriamanitra no teny. Efa sokafy sahady ny fonao handray ny teniny. Mitenena amin'i Jesosy ianao. Hoe sokafy ny foko Jesosy handray ny teninao. Sokafy ny foko Jesosy ô. Sokafy ny fanahiko Jesosy ô. Mitenena ianao aminy. Mitenena aminy ianao fa ambarany anao izay tiany ambara amin'ny fiainanao. Ambarany anao izay rehetra mila amboarina amin'ny fiainanao. Mitenena Jesosy aminay. Mitenena Jesosy eto ianao. Tsy hiteny ho azy aho fa tsy ianao. Tsy hiteny ho azy aho fa tsy ianao mampiteny. Tsy hiteny ho azy aho Jesosy fa ianao no mampiteny. Ianao no hiteny eto. Ny nofoko dia hangina dia hangina. Ny nofoko dia ho faty, ho maty ny nofoko fa ny fanahinao no hisandratra eto. Ny fanahinao no hiteny eto. Ny fanahinao Jesosy. Nametraka ny teny rehetra eto am-bavako. Metraka ny teny rehetra eto am-bavako Jesosy. Aleloia. Eto ianao manatrika anay Jesosy. Eto ianao hiteny aminay indray. Eto ianao hiteny aminay indray Jesosy. Hiteny aminay indray ianao Jesosy. Aleloia. In your presence, that's where I belong. Seeking your face, touching your grace. Tenena. Cleft of the rock. In your Bababababos. In your presence, that's where I am strong. Eto ny fanatrehanao Dada. Eto ny fanatrehanao zay Dada. Eto ny fanatrehanao zay Jesosy. That's where I belong, seeking your face, touching your grace. In the path of the rock, in your presence, oh God. You are my firm foundation. I trust in you all day long. I am your child and your servant, and you are my strength and my song. You're my song. You're my song. That's where I am strong. In your presence, for Lord, I am. In your presence. Oh Jesosy ô, eto ny fanatrehanao. Eto ianao Jesosy ô, eto ianao, eto ny présence-nao, eto ny présence-nao, eto ny présence-nao. Amenao zao toerana zao, amenao zao toerana zao, amenao zao toerana zao, présence-nao Dada, présence-nao Tompo Raro, amenao zao toerana zao. Alléluia. In your presence, oh God, seeking your face, touching your grace, in the path of the rock, in your presence, oh God. In your presence, in your presence, in your presence, in your presence, in your presence. Oh, présence-nao Jesosy ô eto. Présence-nao Jesosy ô eto. Alléluia. Présence-nao Jesosy ô eto. Ny fanatrehanao Jesosy anaty. Alléluia. In your presence, in your presence, oh God. Alléluia. I delight to be in your presence. There is fullness of joy in your presence. Amen, amen, amen. Pleasure at your right hand. In your presence. Here Vavaka atsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Vavaka ho amin'ny tenin'Andriamanitra atsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra anao Jesosy ny amin'ny vavaka sy fiderana izay nentinay teto. Ary tsapanay tokoa Jesosy efa eto ny présence-nao, efa eto ianao Fanahy Masinao ary anambaranay indray ny sitraponao, hiteny aminay indray ny tokony ataonay Jesosy amin'ny fiainanay, ananaranao sy anamboaranao anay isan'andro isan'andro. Koa mitenena eto Jesosy ô, mitenena Fanahy Masina, aoka za tsy ho hita, aoka ny nofoko hangina, fa ianao Jesosy Kristy Tompo, ianao ilay Jesosy ametraka ny teny eto am-bavako amin'izay rehetra tianao lazaina Jesosy, amin'izay rehetra tianao ambara Jesosy. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen amen. Amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Tehaka ho an'ny Tompo tsika. Haleloia, haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo fa eto ianao, eto ianao manatrika anay. Eto ianao miaraka aminay. In your presence, Amen. Haleloia. Alim-bavaka antsika anio a, rehefa avy tsika mihaino ny tenin'Andriamanitra dia hivavaka amin'ny fitarihan'ny Fanahy Masina antsika zany ny vavaka samihafa izay omeny antsika eto araka izay tenin'Andriamanitra. Izany hoe teny izay vavaka ataontsika izany dia arahantsika tenin'Andriamanitra. Izay vavaka ataontsika arahantsika tenin'Andriamanitra. Haleloia. Miarahaba antsika rehetra hatrany am-paran'ny tany izany an, na lavitra na any akaiky an, izay rehetra mihaino ny vidéo na amin'izao na aoriana. Ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo anie tononiko amintsika. Ny fahasoavany ihany koa hirotsaka amin'ny tokantranontsika. Satria Izy no Tompontsika, iarahantsika eto, Izy no Mpanjakantsika, na dia mifankahalala isika na tsy mifankahalala. Amen. Ny tenin'Andriamanitra anjarantsika androany izany, tenin'Andriamanitra efa fantatsika. Efa fantatsika tsara ao amin'ny Matio toko fahadimy, Matio toko fahadimy. Matio toko fahadimy. Matio toko fahadimy no horaisintsika. Manomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny faha hatramin'ny faha 20. Dia rehefa vita io Matio toko fahadimy diny voalohany hatramin'ny 20 io an, io izany no entintsika eto an, dia ho hitantsika eo ny fitondran'ny Tompo ihany koa ny amin'ny vavaka ataontsika rehefa avy eo. Aleloia. Ny fahasambarana ao amin'ny Tompo. Ny fahasambarana ao amin'ny Tompo. Izay izany thème ny tenin'Andriamanitra arahantsika. Alléluia. Vakiko ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy, ny toriteny nataon'i Jesosy Kristy teo an-tendrombohitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nony nahita ny vahoaka dia niakatra teo an-tendrombohitra, ary efa tafapetraka izy dia nanantona azy ny mpianany. Dia niloa-bava izy ka nampianatra azy hoe. Sambatra ny malahelo am-panahy fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Sambatra ny ory fa izy no ampifaliana. Sambatra ny malemy fanahy fa izy no handova ny tany. Sambatra ny noana sy mangetaheta ny fahamarinana fa izy no hovokisana. Sambatra ny miantra fa izy no hiantrana. Sambatra ny madio am-po fa izy no hahita an'Andriamanitra. Sambatra ny mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Sambatra izay enjehina noho ny fahamarinana fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Sambatra ianareo raha haratsian'ny olona sy enjehiny ary asiany izay teny ratsy rehetra itenenany lainga anareo noho ny amiko. Mifalia sy miravoravoa ianareo, fa lehibe ny valim-pitianareo any an-danitra, fa toy izany ihany no nanenjehany ny mpaminany izay talohanareo. Ianareo no fanasin'ny tany, fa raha ny fanasina no tonga matsatso, inona indray no hahasira azy? Tsy misy heriny hanaovana na inona na inona intsony izy, fa ariana any ivelany ka hohitsahin'ny olona. Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Tsy azo afenina izay tanàna miorina eo an-tampon-tendrombohitra. Ary koa tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao ambany vata famarana, fa apetrany eo amin'ny fanaovan-jiro, ka dia mazava amin'izay rehetra ao an-trano izany. Aoka hazava eo imason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba hahitany ny asa soa ataonareo, ka hankalazany ny Rainareo izay any an-danitra. Aza ataonareo fa tonga Aho handrava ny lalàna na ny mpaminany. Tsy tonga Aho handrava fa hanatanteraka. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory amin'ny lalàna, na dia litera iray na tendron-tsoratra iray aza. Mandra-pahatanterak'izy rehetra. Ary amin'izany na zovy na zovy no mamaha ny anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo, ka mampianatra ny olona toy izany, dia atao hoe kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra izy. Fa na zovy na zovy no mankatò sy mampianatra ireo didy ireo, azafady a, dino averiko indray mandeha, fa na zovy na zovy no mankatò sy mampianatra ireo dia izy no atao hoe lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa lazaiko aminareo, raha tsy mihoatra noho ny amin'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo ny fahamarinanareo, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Amen. Ajanoko eo. Aleloia. Inona ny tenin'ny Tompo eto a? Ny tenin'i Jesosy dia ny amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ny amin'ny fanjakan'ny lanitra, ny amin'ny didy, ny amin'ny lalàna, ary ihany koa ny amin'ny fahasambarana, ny amin'ny fahasambarana ao amin'ny Tompo. Inona izany ilay fahasambarana ao amin'ny Tompo a? Raha averintsika manomboka eny amin'ny voalohany izany dia vita amin'ny fanazavana tsika. Jesosy na rehefa nahita vahoaka betsaka nanaraka azy dia niakatra teo an-tendrombohitra dia nipetraka izy. Dia nanantona azy koa ny mpianatra, ny vahoaka izany teo, ny mpianatra koa teo. Satria ny vahoaka dia nanaraka an'i Jesosy teny. Dia rehefa nanaraka an'i Jesosy ny vahoaka dia nitory ny filazantsara ny Tompo. Jesosy izany tsy nana fotoana mihitsy fa ny fotoanany dia lany tamin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra. Ary ambarany mihitsy izay hoe izy tsy nanana trano mihitsy a, tsisy trano hoe ity trano hoe manahaka antsika maka trano, manana trano amin'izao dia matoritory dia mifoha dia manao izay tiantsika atao fa Jesosy izany a dia asan'ny Tompo foana ny ataony dia indraindray izy mitokana ny asan'Andriamanitra foana ny ataony, indraindray izy mandeha any an-tendrombohitra, indraindray izy mandeha mitokana mihitsy a. Dia avy eo rehefa hitan'ny vahoaka izy avy avy any an-tendrombohitra avy nitokana, avy nivavaka, tonga ny vahoaka marobe manaraka azy hihaino, hihaino ny teniny izany, aleloia. Dia izany hoe tsy manana fotoana mihitsy izany Tompo fa ny asan'ny Rainy no natao. Satria izy tsy velona ho an'ny tenany intsony fa ho an'Andriamanitra. Ho an'i Jesosy, Izy, Izy tenany izany, velona ho an'ny tenany, ny teniny izany dia ino no tena hoe sakafo? Izay ilay hoe ny tenin'Andriamanitra no sakafontsika. Izany hoe antsika manazava anazy ahoana ny ahazoantsika anazy hoe Jesosy izany dia teo ihany izy amin'ny maha olombelona azy. Fa izy izany dia ny fiainany dia nanao asan'Andriamanitra. Ny nataony dia nandeha nitory teny etsy sy eroa eny an-tendrombohitra, eo anoloan'ny vahoaka, tany an-tempoly ary ihany koa izy ihany koa nandeha nanasitrana ny marary, nandroaka ny demonia. Dia indraindray izany izy no miditra any an-tempoly. Indraindray izy mankany an-tempoly dia indraindray izy tsy afaka miteny firy any satria ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo misakana azy tsy hiteny. Amen. Dia lasa zany, misy fotoana izy nitory, misy fotoana izy nitory. Dia hitantsika izy nitory teny, gaga be ny olona rehetra niheno ny teniny voalohany indrindra nitoriany tao aminy. Raha tsy diso aho tao an-tempoly angamba zay. Satria mahitsy be ny teny izay fampianarana nentin'i Jesosy. Dia nanomboka teo izany ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo no tsy dia nankasitraka azy hitondra teny am-piangonana izany. Dia tahaka an'izay ihany koa izany isika, indraindray izany za tsy hoe manenjika fiangonana izany, indraindray tsika rehefa antsoin'ny Tompo izany dia tsy manana fahafahana, eny marina fa misy étape, misy étape amin'ny asan'Andriamanitra sy ny sisa, fa misy izany nantsoina mihitsy, nantsoina mihitsy handeha, handeha hitory manahaka nataon'ireo mpianatra, manahaka nataon'i Jesosy. Mandeha mihitsy any ambanivohitra, mandeha isan-trano, mandeha mitory eny an-dalambe, arakaraka ny antso izany izay iantsoan'ny Tompo anao. Misy ihany koa fiangonana, misy ny ao amin'ny fiangonana, misy ny mandeha araka ny lazaiko teo izany. Ny mpianatra dia tahaka an'izay, nirahan'i Jesosy izy ireo nandeha nitory ny filazantsara. Nandeha nitory filazantsara isan-trano, isam-pirenena, isaky ny quartier ohatra amin'izao tamin'izay moa izany mety hoe mbola vitsivitsy, mbola vitsivitsy ny toerana ny an'ny firenena ary an, fa amin'izao moa izany efa be dia be. Dia ireny izany no nampiely ny filazantsara. Dia teto izany Jesosy rehefa nipetraka nitory teny. Dia nanantona azy ny mpianany sy ny vahoaka. Miavaka mihitsy izy eto hoe nahita ny vahoaka izany an'i Jesosy avy any dia nanantona ny vahoaka dia nanantona ny mpianatra. Dia niloa-bava izy ka nampianatra azy hoe, ny tiako hotenenina izany hoe ny mpianatra dia ny vahoaka. Nahoana no tsy natambatra ny tenin'Andriamanitra ilay izy hoe tonga ny vahoaka dia hoe tonga dia hoe iny eny amin'ny Tompo. Fa miavaka mihitsy izany ilay hoe mpianatra. Avahany fotsiny, avahany foana ny teny ato hoe mpianany. Rehefa mamaky Baiboly tsika dia miavaka foana ny mpianatra. Satria ny mpanara-dia an'i Jesosy dia mpianatra fa tsy vahoaka ranoray, rano be fotsiny amin'izao manaraka renirano fotsiny ianao dia lasa vahoaka amin'izay fotoana izay. Amen. Fa ny mpianatra dia niavaka mihitsy navahana hoe mpianatra. Dia niloa-bava izy ka nampianatra azy hoe, Sambatra ny malahelo am-panahy fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Ny malahelo am-panahy, sambatra izy ny malahelo am-panahy. Ahoana izany olona malahelo am-panahy izany? Mety izany tsika rehefa manara-dia an'i Jesosy dia misy fotoana tsika malahelo, malahelo am-panahy zany, le fanahintsika zany mahatsiaro malahelo, ohatra raisiko ohatra zany hoe mahita ohatra ny fiainan'olona anankiray ohatra ao anatin'ny fijangajangana izy dia le fanahinao malahelo an'iny olona iny, le fanahinao malahelo zany noho ny amin'ny fanahiny ho very. Ho very satria voafatotra izy amin'ny fijangajangana. Dia mahatonga anao manantona an'ilay olona mitory aminy, mahatonga anao mandeha mitory aminy mampalala azy. Amen. Dia izay ilay hoe malahelo am-panahy. Mahita ohatra olona anankiray ianao misotro toaka. Dia hitanao ilay olona dia malahelo ianao. Malahelo ianao ny amin'ny fanahiny ho very noho ny amin'ny toaka izay mamatotra azy. Dia tonga ianao mitory aminy, manambara aminy. Aleloia. Dia amin'izay fotoana izay ianao mitady hamonjy ny fanahiny mba hanantona an'i Jesosy hoe mba hiala amin'ilay fiainan-dratsiny. Le fanahintsika zany, tsika zany mila malahelo, mila manana alahelo an'ireny namantsika izay voafatotra ireny, namantsika na olona mbola tsy mahalala an'i Jesosy. Dia izay mahatonga hoe tsika irahana andeha hitory. Iza ary nampahalala an'izy ireny fa isika. Dia raha ianao izany, raha tena mpianatry ny Tompo ianao, dia malahelo am-panahy, malahelo ianao an'ireny olona ireny. Aleloia. Satria tsy ianao ihany no tianao hovonjena fa ny hafa ihany koa. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra, indraindray manko rehefa mitory ny olona tonga dia le hoe le malahelo am-panahy, dia miditra ny fanjakan'ny lanitra, sy ny sisa. Fa hoy izy hoe sambatra, sambatra hoy izy ny olona malahelo am-panahy. Fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Haleloia. Azy ny fanjakan'ny lanitra. Dia tohizako ilay izy hoe sambatra ny ory fa izy no ampifaliana. Sambatra ny ory fa izy no ampifaliana. Dia eto ihany koa, ohatra izao tsika mahatsiaro ory. Ny olon'izao tontolo izao mifaly manao izay tiany atao. Ny olon'izao tontolo izao tsy rehefa tsika rehefa fantatsika tsara fa misy lalana anankiroa ihany, ny lalana mankany an-danitra dia tery, ny lalana mankany amin'ny fahaverezana dia malalaka. Dia ny lalana mankany amin'ny fahaverezana zany dia manao izay tiany atao, tsy misy mpisakasakana. Fa isika zany an'i Jesosy izay efa manana ny Fanahy Masina dia mahatsiaro ory. Mahatsiaro ory ianao zany satria tsy ny tianao intsony ny atao, tsy ny sitraponao intsony ny atao fa ny sitrapon'i Jesosy. Azontsika le izy. Ny sitrapon'i Jesosy no ataontsika. Dia ohatra zao raisiko ohatra ny olon'izao tontolo izao, tonga ohatra ny fin de l'année, ho avy zao ny fin de l'année, lasa mandeha amin'ny boite de nuit, manao ny tiany atao, manao fitafin'izao tontolo izao. Fa ianao nefa ao amin'i Jesosy. Tsy hanao fetin'izao tontolo izao intsony ianao. Aleloia. Afaka mifety ianao tsotra ao an-tranonao, misakafo sy ny sisa tsotra, vita. Fa ny olon'izao tontolo izao manao izay tiany atao, mibal, mandefa hiran'izao tontolo izao an. Mifanasa amin'izay, ndao tongava aty, nefa any nefa misy toaka any, misy inona, ianao nefa tsy afaka manaraka an'izay intsony. Aleloia. Amin'io fotoana io ianao raha ohatra ka hifety dia manao alim-bavaka mivavaka. Eh? Dia mahatsiaro ianao zany ohatra hoe ory satria tsy ny sitraponao intsony ny atao fa ny sitrapon'i Jesosy. Dia inona no tenenin'i Jesosy anefa? Sambatra. Eo zany le tian'ny Tompo hahatongavana amintsika hoe mahatsiaro sambatra zany ianao ao anatin'izay. Sambatra ianao ao anatin'ny malahelon'ny fanahy, sambatra ianao izay ory noho ny fanarahanao an'i Jesosy, noho ny fanaovanao ny sitrapon'i Jesosy. Aleloia. Andininy faha-5. Sambatra ny malemy fanahy fa izy no handova ny tany. Ah, mandova ny tany koa eto le malemy fanahy. Eto hazavaiko amintsika ahoana le malemy fanahy. Sasany rehefa mandinika an'ity tenin'Andriamanitra ity, rehefa antsika mandika tenin'Andriamanitra raisina tsirairay dia mazava amintsika tsara le izy. Raha vao ianao zany tsy mana fahalemem-panahy dia le toetra manko eto, le toetra izay voalaza ao amin'ny Galatiana toko fahadimy io. Raha vao ianao zany tsy manana fahalemem-panahy, olona tezitezitra lava, tafintohina, raisinao négatif izay zavatra miseho, raisinao problème izay zavatra mitranga, ah raha vao ianao olona ao anatin'izay dia tsy manana le fahalemem-panahy dia amin'ny fiainanao rehetra ianao dia dia hisy zavatra problématique foana mandalo amin'ny fiainanao. Manao zavatra anankiray ianao tsy metimety aminao, manao zany hoe tsy stable zany ianao, tsy stable. Aleloia. Mino aho fa azontsika ilay izy hoe tsy stable. Izany hoe ataonao zavatra iray anankiray tsy metimety aminao, ataonao zavatra anankiray iray tsy metimety aminao, na ny olona ohatra tonga aminao raisinao négatif daholo, fantatsika ilay négatif, raisinao ahoana négatif, raisinao olana daholo izany ny zavatra rehetra izay mitranga. Raha vao ianao zany ao anatin'izany dia ho tezitezitra lava ianao, hanana problème amin'olona foana ianao, hifamaly amin'ny olona foana ianao, tsarovy amin'izay fotoana izay fa ny fiainanao tsy ho lavorary, tsy zavatra manjary, tsy zavatra normal. Fa ahoana le tenenina eto hoe fahalemem-panahy no mandova ny tany, nefa ny tany dia fantatsika fa Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Ny dikan'izay hoe ah io izy Andriamanitra, ah io izy, hoy Jesosy niteny an'izay hoe ny tany sy izay rehetra eo aminy. Fa raha ianao zany manana fahalemem-panahy, izany hoe fahatsorana zany, manana le fahatsorana ianao, milamina, calme, ny zavatra ataonao, ataonao am-pahendrena, ny zavatra ataonao apetrakinao amin'ny Tompo, ny zavatra ataonao, misy ohatra hoe olona manana olana, manana problème, na olona tonga aminao, raisinao, tsy tonga de raisinao négatif fa tsy haiko na azontsika ny tiako hotenenina zany, raha vao hainao zany mandamina le fiainanao, manana le fahalemem-panahy ianao, tsy olona problématique de milamina mitahy anao Jesosy. Mitahy anao Andriamanitra. Dia zay le hoe mandova ny tany ianao, zay rehetra ataonao an, zay rehetra ataonao zany misy vokatra, zay rehetra ataonao mety eo amin'ny fiainanao, misy olona ohatra dia hainao mandray an'io olona io satria un jour ianao mety hisy olana ihany koa hitady olona, amen. Dia eo zany le fahalemem-panahinao, le toetranao zany. Le fahalemem-panahy izay anananao zany, iny no ahaizanao, iny no ahaizanao zany mitoetra amin'ity tany ity, moramora ny fiainanao, mandova ny tany zany ianao, moramora, moramora ny iainanao zany, ny zavatra rehetra ataonao milamina, zavatra rehetra ataonao tsisy problème satria ianao manana le fahalemem-panahy, le fahatsorana. Le fahaizana miara-monina zany daholo. De io zany ianao anananao io toetra io an, de mandova ny tany ianao. Jesosy mihitsy no manome, mamiahy anao, manome izay rehetra ilainao. Amen. Izay le hoe tsika kristiana dia manana fahefana amin'ity tany ity. Fa raha vao tsika zany tsy an'i Jesosy na mbola amin'izao tontolo izao, mieritreritra zany tsika amin'izao tontolo izao, raha mbola tany amin'izao tontolo izao ny olon'izao tontolo izao dia mieritreritra hoe izy no tena hoe manana amin'ity tany ity, izy no mandova an'ity tany ity. Non, au contraire, tsika kristiana no mandova ny tany. Tsarovy tsara fa tsika nandova tany satria ity tany ity izao ho potika, ho potika ity tany ity, dia iza no handova hisy tany vaovao? Ho tany vaovao ny toetra. Ze olona manana le toetra fahalemem-panahy, fahamoram-panahy, araka ny tenin'ny Galatiana, ze manderaka sitrapon'ny Tompo, zay no handova ny tany. Haleloia, hiaraka handova hiaraka amin'i Jesosy. Amen. Le resaka toetra zany no tenenin'i Jesosy eto. Le toetranao. Manahoana ny toetranao nefa nandray an'i Jesosy ianao? Jereo tsara, malahelo am-panahy, ory, fahalemem-panahy. Dia ireo no lazain'i Jesosy hoe sambatra. Niteny Jesosy hoe sambatra. Nahoana izany Jesosy tsy niteny hoe ireo olona, anao izy rehefa mahazo trano, rehefa mahazo tôbily, rehefa mahazo vady, izay no atao hoe sambatra. Mahazo diplôma dia izay atao hoe sambatra. Miasa, miasa amin'ny orinasa ngezabe ianao na talena orinasa ianao dia hoe sambatra. Eo izany no tian'i Jesosy ho tenenina amintsika. Satria tsika raha tany amin'ny na zaho tena izany teo aloha hoe Sambatra i Anna fa tena tafavoaka ny fiainana. Sambatra i Anna fa tena lasa ingénieur izy, lasa dokotera izy. Sambatra ry Anna fa tena nahavita trano ngeza be. Fa inona no tenenin'i Jesosy sambatra eto? Le fanananao an'ireto toetra reto. Amen. Zay no lazaina sambatra fa tsy le fanananao amin'ity tany ity na ianao manana asa manana diplôma. Manomboka izao change zany ny fomba fitenintsika amle hoe fahasambarana. Aleloia. Fa inona no tenin'i Jesosy? Raha azonao ary izao rehetra rehetra izao nefa very ny fanahinao. Reto zany le mahasambatra de le fanahintsika, le fanahintsika mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Le fanahintsika velona ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Zay le hoe sambatra. Amen. Dia manaraka ny teny izy hoe sambatra ny noana sy mangetaheta amin'ny fahamarinana fa izy no vokisana. Ianao izany ry noana, noana eto inona koa ny teneny eto hoe noana sy mangetaheta. Noana moa izany te hihinan-kanina, mangetaheta te hisotro rano. Ny fahamarinana, nahoana tsy niteny izy hoe noana sakafo, noana te te mangetaheta te hisotro rano, fa hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny fahamarinana. Haleloia. Dia tsara ny toritenin'i Jesosy eto an. Jesosy mihitsy miteny eto an. Jesosy mihitsy miteny eto. Le fahamarinana, mangetaheta ny fahamarinana ianao. Mangetaheta ianao te handeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mangetaheta ianao ohatra hoe raisiko ohatra hoe Za Jesosy tena mangetaheta hiditra ny lanitra zany. Za Jesosy mangetaheta te hahita, te hahita anao. Za mangetaheta Jesosy a, te hitombo ara-panahy. Za mangetaheta te hahita anjely ohatra. Za mangetaheta, ireny le zavatra ara-panahy, ireny le fahamarinana. Za mangetaheta Jesosy te handeha araka ny fahamarinanao. Mangetaheta te handeha araka ny fahamasinanao. Haleloia. Zay no lazain'i Jesosy sambatra eto. Dia fa izy no ho vokisana. Ho vokisana zany ianao raha mangetaheta ny fahamarinana. Ho vokisan'i Jesosy. Omen'i Jesosy. Amen. Raha tany amin'izao tontolo izao zany na amin'izao ary, misy mbola tsy mahalala ireo fianakaviantsika ohatra. Ireo zanatsika tsy mahalala, ah mama ry anona tena tafavoaka ny fiainana, ry anona mama tena lasa sambatra fa manana an'izao, manana an'izao, manana an'izao. Zay le fahasambaran'ny tany. Fa ny fahasambarana ao amin'ny Tompo tompoko a, dia fanananao an'ireto toetra reto, fandehananao araka an'ireto izay voalaza reto. Amen. Zay ny lazain'i Jesosy hoe sambatra. Fa antsika zany de miteny hoe ah sambatra sambatra mihitsy fa lasa andafy ihany. Ah. Eo le tena hoe samy mihazakazaka te ho andafy daholo. Sambatra fa ny zanaky ny anona lasa any andafy. Mba fantatrao ny fiainana aty andafy. Eh! Hoy izy ianao sambatra. Ah c'est tout mandeha France zany. Ehe, alléluia. Hum. Sambatra ry anona fa nandeha any Europe. Mihazakazaka ao akany daholo amin'izay. Eh, tsy paradisa ny mankany amin'ny France na mandeha any Amerika na mandeha Canada, tsy paradisa. Mihazakazaha ny hiditry ny lanitra. Mihazakazaha ny hiditry ny lanitra, any ilay fahasambarana tsy mety lo, tsy mety tsy mety lo, tsy mety tsy mety ahoana ny lazaiko azy? Tsy mety simba. Amen. Surtout ianao rehefa sokafan'i Jesosy zany ny masom-panahinao, zay le hoe fahamarinana, mangetaheta anao ny zavatry ny lanitra. Ka mahita zavatry ny lanitra ianao, mahita anjely, mahita an'i Jesosy, tsy te hijanona ianao. Zay le hoe mangetaheta, zay ny lazain'i Jesosy sambatra. Fa tsy hoe ianao mandeha any Europe, na ianao mandeha any Canada, na ianao mandeha any Amerika. Haleloia. Mba fantatsika ny fiainana ivelany an! Tsy izay mihitsy no mahasambatra tompoko. Firifiry manankarena amin'izao mbola mijaly, mbola mijary fanahy. Ny olona manankarena dia miasa saina mandrakariva ny hampitomboana harena, ny miasa saina mandrakariva, ah fahity koa ny orinasako ary, ah tsy matory andro aman'alina mi-calcule foana, mi-calcule foana. Fa ny ao amin'i Jesosy, na mihinana ianao faly, Tsy mihinana ianao faly. Ah, haleloia. Hey, amen. Ny mpanakarena tsy miadana zany. Nareo filoham-pirenena reo miasa saina, miasa saina foana. Ataoko ahoana koa ny ampandroso an'ity, ahoana koa ny ataoko an'ity. Sao dia ho halan'ny vahoaka satria ahoana sitraka amin'olona ny tadiavina. Ahoana no ny ampitazona an'ity fanjakako ty tsy hiongana amin'ity fanjakana ty za. Ahoana ny ampaharitra eto. Miasa saina foana amin'izany, manao kolikoly amin'izay, atao amin'izay ny rehetrarehetra mba hapetraka azy foana eo amin'ny place satria tsy maharitra le voninahitra sy ny place eto amin'izao tontolo izao ty. Haleloia. Ny voninahitry ny lanitra no mamirapiratra, ny voninahitry ny lanitra no maharitra mandrakizay. Any tsika rehefa tafiditra any an-danitra, any tsika mahazo le corps, le vatana tsy mety lo. Haleloia. Any tsika mahita ny hatsaran'ny lanitra, oh, tsy mahatsiaro n'inon'inona intsony tsika, tsy mahatsiaro noana intsony tsika, tsy mahatsiaro mangetaheta, tsy mahatsiaro tsisy intsony problème ny tomany, tsisy intsony any. Apokalypsy milaza an'izany. Apokalypsy. Tsisy an'izany intsony any. Fa eto ianao ranomaso lava, eto ianao problème lava, na mandeha makaiza izy io na ho aiza na ho aiza. Haleloia. Nandeha ho aiza. Ka raha ianao tomany fahasambaran'ny tany, diso lalana ianao. Diso lalana. Haleloia. Amen. Fa ianao mikatsaka ny fahasambarana any an-danitra. Any le maharitra mandrakizay tompoko. Any tsy mety levona le fahasambarana any. Tsy mety simba. Haleloia. Manana trano any ianao. Tranonao lasa hoe trano volamena, amboarina amin'ny volamena. Arakarak'izay trano vitanao. Ah, haleloia. Ny voankazo any tsy mety lo, tsy manahaka ny voankazo aty mbola lo. Ny zavatra rehetra any vy, miaina, velona. Amen. Andininy faha-7, sambatra ny miantra fa izy no hiantrana. Sambatra ihany koa izany tsika rehefa miantra olona, olona sahirana, olona tsy manan-kohanina, olona kamboty, ao ihany koa ny olona mitady vonjy aminao dia hiantrao. Ampio rehefa manana ianao, manana izay anananao omeo. Fa un jour koa ianao sahirana, tsaroan'Andriamanitra iny dia hiantrana koa ianao. Amen. Eto izany le toetra mihitsy, jereo tsara, raiso tsara ilay izy hoe voalohany malahelo am-panahy, malahelo an'ireny olona rehetra hoe ho very, hitanao voafaritra ny fanahiny, ireny malahelo an'ireny ianao dia mitory amin'izy ireny mba ho afaka ihany koa, iray izay, ny faharoa ory. Mahatsiaro ory ianao izany amin'ny fanarahanao an'i Jesosy, mahatsiaro ny kristiana rehetra tsy sahala amin'izany. Mahatsiaro izany ianao tsy ny sitraponao intsony ny atao, mahatsiaro ianao voafehifehy, izay ilay hoe tery ny lalana kanefa mahasoa antsika. Dia sahala ny hoe ory ianao izany, fijerena anao ory, nefa sambatra ianao hoy Jesosy ao anatin'izany. Izay ny toetra faharoa. Ny fahatelo, malemy fanahy, ny hazavaiko teo hoe ilay fahalemem-panahy, fahamoram-panahy, tsy olona tezitra lava, compliqué amin'ny fiainana, tsy izay mihitsy, fa olona azo iaraha-monina, azo resahana, azo ifanarahana. Dia ny manaraka fahaefatra, ny noana, sambatra ny noana sy mangetaheta ny fahamarinana. Le zavatry ny lanitra mangetaheta an'ireny ianao, mangetaheta za Jesosy ô. Mba tena hoe ohatra hoe haharitra hivavaka zany, mangetaheta aho Jesosy ô mba hahavita mivavaka, mangetaheta aho Jesosy ô mba tena hoe hahavita hifady hanina, zany le zavatra hoe mangetaheta ny fahamarinanao de Jesosy. Zay le hoe noana an'ireny zany ianao, noana an'ireny ianao, mangetaheta tena hoe te hihinana ny zavatra ara-panahy, zavatry ny lanitra, mangetaheta ianao te hita ny lanitra zany, mangetaheta ianao te hita an'i Jesosy. Izany toetra izany zany tadiavin'i Jesosy amintsika. Fa raha vao anananao izany ireo, sambatra ianao. Sambatra. Ny fahadimy dia ny miantra olona. Amen. Miantra olona. Dia ny fahaenina. Andininy fahavalo, Sambatra ny madio am-po fa izy no hahita an'Andriamanitra. Io moa fa fantatsika. Ilay fahadiovam-po. Ilay fahadiovam-po. Dia manaraka andininy fahasivy, Sambatra ny mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Jereo ny fiainanao amin'izao fotoana izao. Misy fito izao toetra voalaza teo izay. Jereo ny fiainanao anatin'ireo. Fa raha fantsika feno an'ireo dia lazain'i Jesosy hoe sambatra. Sambatra satria ahoana? Handova ny lanitra antsika. Handova ny lanitra. Dia izy hoe sambatra ny mpampihavina fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Raha misy olona tsy mifankahazo, raha misy olona miady, dia inona no ataontsika zanak'Andriamanitra? Mampihavana. Fa tsy vao mainka hoe andeha koa hitenitsika hoe tena marina tsy mety nataony iny. Tena mety nanaovanao azy. Tena zay tokoa no tokony hanao izany hoe momba anao izany ny anankiray dia ny anankiray sahalan'ny hoe la toherinao. Tsy tahaka an'izay izany tsika rehefa ao amin'i Jesosy. Fa na iza n'iza marina, na n'iza diso dia ho iza ianao mihavana. Haleloia. Satria ny ady tsy avy amin'i Jesosy. Fa raha ohatra ianao momba anankiray na marina ny azy na diso ny azy ka momba an'iny ianao dia sahalan'ny hoe manamarina an'iny olona iny ianao. Dia amin'izay fotoana izay le olona sahalan'ny hoe mitady sitraka amin'olona izany ianao. Mitady sitraka amin'ilay olona ianao. Mety hoe tiatianao ilay olona na mety atahoranao na mety ankohonanao na mety namanao. Dia iza no ombambanao fa ny anankiray na diso na marina dia iny haratsianao. Tsy izay. Fa ampihavano izany izay olona fantatrinao na iza na marina iza diso aza miditra amin'ilay olana na problème fa ampihavanonao ilay olona. Amen. Na iza na iza io, izay izany no lazain'i Jesosy hoe sambatra ihany koa. Dia manaraka fahavalo, fahafolo azafady, eo amin'ny andininy fahafolo, fa za moa zany manisa manomboka eto amin'ny hoe sambatra ny malahelo, dia misy anaky valo zany le toetra eto, 2, 4, 6, 8, ya, 9, 9, misy 9 eo zany le izy, misy anaky 9, dia raha feno an'ireo zany tsika dia sambatra, tena mifalia ianao raha feno an'ireo toetra ireo ianao, anananao ireo toetra ireo. Fa tsy hoe ianao manana retraretra, manam-bola amin'ny banky ianao, 1000 dollars, 2000 dollars, dia hoe zay no lazaina hoe sambatra. Tsia ry havana, tsy izay mihitsy no atao hoe sambatra. Raha antsika teo tsy nahalala dia niteniteny an'izany, ah tena sambatra aho fa manam-bola an'izao. Dia izay izany mahatonga ny olona be dia be mihazakazaka izany hoe hanao an'izao koa aho, izao koa ny ataoko, izao koa dia tsy manana fotoana intsony izany amin'i Jesosy. Tsy hisy intsony izany ny fotoana hoe hitady an'i Jesosy na hangetaheta an'i Jesosy izany dia lasa hoe ambin'i Jesosy an, juste hoe izy ny alahady fotsiny tonga mivavaka fa ny premier priorité dans le monde ny vola, ny argent. Ny fitadiavana ataontsika sy ny sisa asa ataontsika mampiazakazaka antsika hoe inona no tokony noho ny inona noho ny vola, noho ny azahoana vola, manokatra banky etsy, manao compte etsy, manana za tsy mandany izy tsara hoe tsy tsara, tsara fa kosa ny olona efa mikorosifahana tsy manana fifandraisana amin'ny Tompo intsony, tsisy fieritreretana ny lanitra intsony, zay no mahadiso an'ilay izy zany. Fa raha ohatra ataonao voalohany ary Jesosy manaraka areo dia sady mitady ianao sady miasa ianao sady tsy ratsy fa au contraire an'izay nefa ny olona zany ny vola ananany vola nefa arakaraka hitadiavana izy nefa fandrika ny satana e, arakaraka ny hitadiavan'olona an'io vola io no vao maika maha dépenser azy, maha dépenser azy ny rehetrarehetra. Tsy haiko nareo fa za mahatsapa an'izany. Arakaraka iasako be no mampandeha an'io vola io tsy mipetraka. Alléluia. Arakaraka anaovanao zao, za hanao an'izao, hanao an'izao, arakaraka itenenanao an'iny tsy vita iny fa mihamiemotra, mihamiemotra, de eo anao mitady vola foana, ny herinao mihalany, ny force-nao mihalany. Hein, ianao hiahantitra, hihalehibe. Ah, Aleloia. Fa ianao ao amin'i Jesosy, mionona amin'ny antonony nomen'i Jesosy anao. Fa mahatsapa zany ianao fifaliana na dia kely ary vola azonao ampiasainao. Hitanao hoe ampian'i Jesosy ianao amin'ilay izy. Hitanao misy fifaliana anao na dia kely azonao ary. Sady mandeha ianao araka ny sitrapon'ny Tompo, sady manao ny sitrapon'i Jesosy ianao, no misy hanina omen'i Jesosy anao, misy vola omen'i Jesosy anao na kely ary io. Fa ny olana ankehitriny zany dia te hana plus que plus que plus que activité be dia be. Alléluia. Dia hoy izy ny olona hoe inn no mahatafavoaka, inn no mahasambatra. Amen. Haleloia. Sambatra ianao manana an'i Jesosy. Sambatra ianao mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo ry havana. Za aloha mahita e. Mahita za zany e, na dia hoe tsy miadana ary aho, tsy mitovy amin'ny mpanankarena ary tsy tomany an'ireny mihitsy aho. Tsy hitomany an'ireny aho. Haleloia. Tsy hitomany an'ireny. Tsara ianao mahavita izay vitan'ny tananao. Fa tsy hitomany an'ireny harenan'ny tany ireny mihitsy aho. Na dia mipetraka amin'ny trano vondro ary aho, mifaly amin'izany aho. Haleloia. Ny fifaliana lehibe ho ahy zany dia Jesosy ato anatiko, Jesosy ato anatiko, Jesosy miaraka amiko, manao ny sitrapony, manao ny asany. Aleloia. Fa tsy azontsika ampifangaroana Jesosy. Tsy mety mihitsy, tsy afaka miaro mihitsy. Tsy afaka mifangaro mihitsy io. Haleloia. Sady an'Andriamanitra anao no an'ny vola, sady an'Andriamanitra anao no an'izao tontolo izao, tsy mety mihitsy. Fa ny lazain'i Jesosy sambatra eto dia manana an'ireo toetra ireo. Mandeha araka an'ireo. Ah, sambatra aho fa aty andafy. Sambatra. Za tsy manakiana eto, za tsy manenjika n'iza n'iza. Fa indraindray zany ny olona mieritreritra hoe andafy izy an, dia tena hoe ananany izao rehetra izao, tsy hisy intsony ny problème fa satria andafy misy vola foana. Ry havana fais attention, fais attention, satria Babylona ho rava. Ho potika Babylona. Ho potika Babylona, ho potika, ho rava. Aleloia. Io zavatra rehetra hitantsika kiraikiraintsika hitantsika hoe ah tena fa ah, vola hitantsika io, dolara euro itomanintsika io, tsy hisy io ato ho ato. Tsy hisy. Ny olona mieritreritra hoe tonga andafy izy an, tsisy fijaliana intsony. Lainga ny satana, lainga ny satana, fandrika ny satana. Amen. Fa ianao moa miteny an'izany dia ataon'olona hoe malaina malaina an'ilay olona ho tafavoaka. Tsy resaka an'izany mihitsy. Tsy resaka amin'izany. Vao may tsara ianao tahiana. Jereo tsara ny Apokalypsy toko fahatelo raha tsy fahefatra aho. Nitenenan'i Jesosy raha tsy fahefatra zay. Non, Apokalypsy toko fahatelo. Nitenenan'i Jesosy ny fiangonan'i Laodikia. Nanankarena anie io fiangonana io e. Ny olona rehetra tao zany, ny mpino tao nanankarena. Fa nahoana Jesosy no mbola niteny hoe mahantra indrindra hoy izy? Haleloia. Mahantra indrindra ianao miteny hoe za manankarena, za manana ny ambiampy, le fiangonana ivelany io, ny aty ivelany. Satria manana activité be dia be, manam-bola, mandroso. Nefa hoy izy Jesosy hoe ianao no mitanjaka, ianao no mahantra indrindra. Nahoana zany? Diniho tsara io tena Andriamanitra. Nahoana ary Jesosy niteny an'io? Nefa le fiangonana manankarena. Haleloia. Tsy izay mihitsy no mahasambatra tompoko. Raha ohatra ka tahin'ny Tompo ianao, misy manompon'Andriamanitra tahina, tahin'ny Tompo izy. Apetrany amin'ny firenena mandroso, tsy mandà an'izany aho. Misy ny tahian'ny Tompo an, fitahiana azony avy eo an, io mpanompon'Andriamanitra io ohatra, tena hoe nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ny teneniko eto an, nandeha araka ny baiboly, nandeha araka an'ity tenin'Andriamanitra ity, ka tena nanao sacrifice amin'Andriamanitra izy dia avy eo izy asandratr'Andriamanitra. Andriamanitra zany manandratra azy, manome vola azy, manome trano azy, zay tsy mandà aho. Fa raha vao ohatra hoe ka ny aloha zany ireny, le business nataonao aloha dia aoriana Jesosy, non, tsy zay le zay le fiangonan'i Laodikia, zay le fiangonan'i Laodikia. Haleloia. Ny antikristy ho avy. Ny antikristy an-dalana ery efa ao izy fa miandry fotoana fotsiny. Mba fantatsika zao zao tato ho ato misy zavatra tsapako hoe mijery aho le hoe fanafaran'le ankizy foana any Afrika andeha amin'ny firenena mandroso. Plan satana io. Plan. Maimaika anao andeha amin'ny firenena satria noho ny inona? Noho ilay vola, noho ny inona io? Vola, vola fa tsy inona, noho ny inona? Hanan-karena. Ha, aleloia. Mifalia amin'izay omen'ny Tompo anao. Miandrasa fa omen'i Jesosy io fa tsy ho sakazana. Hoe be dia be hoe ah misy offre be dia be mandeha Canada, mandeha Amerika. Eh, l'antikristy miandry satria izy miandry amin'ny fotoana be dia be amin'izay mandeha mandeha ivelany. Misy zavatra rehetra io tsy tanteraka raha tsy efa monde any amin'ny monde des ténèbres préparé tout. Alléluia. Efa mi-préparé ny rehetra rehetra. Dia manafatra dia tonga koa amin'io ny afrikana. Noho ny inona? Noho ny vola. Fa hoe mahantra ny firenena. Tsy mahantra mihitsy ny firenentsika. Fa noho ntsika tsy manana an'i Jesosy no mampahantra ny firenentsika. Fa manan-karena antsika manana an'i Jesosy. Noho ny tsy fandehanantsika ny sitrapon'i Jesosy no mampahantra antsika. Haleloia. Ary tsy harena mihitsy no hidirana amin'ny lanitra. Tsy eo mihitsy. Haleloia. Hiteny fotsiny ohatra haka ohatra zao ny any amin'ny firenentsika, haka ohatra zao zao amin'ny firenentsika, zavatra tsapako zany hitako a, ohatrany apetraky ny Fanahy Masina ato anatiko teneniko hoe tantaran'i Nenilava. Nenilava anie tsy nahay n'inon'inona e. Nenilava anie tany an-kodahoda tany e. Zanaka ombiasy izy fantatsika tsara, mpisikidy ny rainy sy reniny. Eh si. Tany Jesosy niantso azy hatramin'ny fahazazany, nantsoin'ny Tompo izy. Izy tsy nandia fianarana. Izy tsy nahay n'inon'inona. Firenena avy aiza tsy nandehanany, nandeha izy izay tiany handehanana. Ary miteny amin'ny fiteny maro nomen'Andriamanitra azy, nefa izy tsy nandia fianarana. Aleloia! Manan-karena sambatra antsika manana an'i Jesosy. Aza tomany ny zavatrin'ireo tany ireo izao tontolo izao ireo fa Jesosy aloha katsaho voalohany indrindra. Aleloia! Manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Aleloia! Hatramin'ny fahazazany nantsoin'ny Tompo izy. Fa na ny ray aman-dreny ary niaiky rehefa nijery ny sikidiny Andriamanitra hoe lehibe marina ity Andriamanitra niantso anao ity. Tsy zavatra vatana io nenilava io. Tsika rehefa miaraka amin'i Jesosy sahala ny zazakely. Sahala ny zazakely tsika ao amin'i Jesosy. Amen. Fa nandeha nenilava hatrany Norvège. Zanany be dia be naneran-tany. Nomen'i Jesosy azy. Amen. Iny lasa toby lehibe ao Karamalaza. ny toerana nisy azy. Zay toko zay toko zao na kodakoda tany ary ianao rehefa ianao ampiasain'ny Tompo, ny fahazavana miposaka, ny fahazavana tonga ao fa katsaho aloha ny fanjakan'ny lanitra, katsaho aloha, za zao teo nivavaka teo, henoko ny Fanahy Masina niteny hoe preparez mon peuple pour aller au ciel, preparez mon peuple pour aller au ciel. Pour cesser les choses du ciel, hitady ny fanjakan'ny lanitra, hikatsaka ny fanjakan'ny lanitra. Izany mikatsaka ny fanjakan'ny lanitra izany dia le fahasambarana le voalaza eto, le toetrantsika, le famindrantsika, le fandehantsika. Haleloia. Izay no lazain'i Jesosy hoe sambatra eto. Fa tsy ny fanananao harena na ny fandehananao andafy, ny fandehananao amin'ny avion. Tsy izay mihitsy. Haleloia. Aty andafy aho zany fa tsy hitako ny fahasambarana. Haleloia. Firy taona ianao miasa andafy, dolara, euro, mandeha makaiza? Aiza daholo zany firy taona niasantsika? Firy taona nitadiavanao zany? Haleloia. Ah, ny olona mivarotra ny fananany rehefa handeha andafy zany, avatriny hatrany amin'ny fananany fa handeha Canada, handeha aiza? Fandrika an'i Satana. Avy eo misy tratry ny kolikoly, misy tratry ny kolikoly, tsy hoe za tsy manenjika any ianao. Oh, jamba ny olona, jamba noho ny tsy fahalalana. Jamba, jamba. Avy eo lany vola fotsiny tsy tafavoaka ny sasany. Iza misintona ny volanao, na avatrinao ny tanimbarinao, na avatrinao ny tranonao, iza misintona io? Satana. Sintominy fotsiny le volanao. Eh. Alléluia. Tsy fantatsika fa ho tahian'Andriamanitra io firenentsika Afrika io. Ho tahian'Andriamanitra ny firenentsika io. Avy eo anao koaikoaika amizay aty ivelany. Te hody fa tsy tafody intsony. Alléluia. Fotoana fohy fotsiny io. Fotoana fohy. Sois intelligent. Sois intelligent. Alléluia. Niteny ny Tompo hoe préparez mon peuple pour aller au ciel. Dia ireto ilay voalaza teo ireo izany no hidirantsika amin'ny lanitra. Ireo no mahasambatra antsika kristiana. Ireo mahasambatra antsika. Amen. Rehefa ianao nofidin'Andriamanitra izany, rehefa anao manao ny sitrapon'Andriamanitra izany, ry havana, manao ny marina izany, tsy arian'Andriamanitra. Non, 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 non. Ah, maro ny lalana lalovako izany fa tsy manary Andriamanitra. Tsy manary ny zanany Jesosy. Ny zanany mandeha amin'ny fahamarinana izay mangetaheta, izay mangetaheta ny fahamarinana. Haleloia. Tian'i Jesosy isika rehefa mangetaheta ilay zavatra, mangetaheta ny zavatra ny lanitra izany, tian'i Jesosy. Faly Jesosy. Misy ve olona hoy izy mba mitady anay ety ambonin'ny tany? Ka raha misy ray roa telo faly Jesosy. Amen. Fa tsy hoe ianao le mitady vola andro aman'ala tsy ny vatanao reraka avy miasa ianao ah, mitady le vola euro sy dollar ianao. Ah, haleloia. Haleloia. Zay mahatonga an'i Jesosy mifidy olona tena hoe olona tsy mahay niniana. Zay tantarako an'i Nenilava zao tsy mahay niniana ange. Fa Nenilava entin'i Jesosy mianatra ny tenin'Andriamanitra any anaty ala. Ny olona niteny hoe very saina Nenilava. Ah Jesosy. Zany nataon'olona. Zay le hoe fijerin'ny olombelona tsy fijerin'Andriamanitra mihitsy. Izy hoe lasa adala satria izy miteny sahala miteny izy nefa tsy mahita le olona fa izy mahita. Ampianarin'i Jesosy Baiboly. Fotoana entin'i Jesosy any an-danitra mianatra Baiboly. Ah, zany no tokony katsahantsika. Zany no tokony katsahantsika. Eh, vady zany bonbon eo anatrehan'Andriamanitra. Vola zany bonbon eo anatrehan'Andriamanitra. Fa aiza ny lavana sandratr'Andriamanitra? Lasa toby ny toerana ampetrahany, ny olona no manantona azy. Jaona mpanao batisa, ny olona nanantona azy. Ah, haleloia. Daniela tany an-davaky ny liona, tonga ny mpanjaka niantsoantso azy hoe lehibe ny Andriamanitra Daniela. Jésus. Amen. Tsara ny Tompo. Tsara Jesosy. Katsaho ny zavatra any an-danitra. Katsaho ny zavatra any an-danitra. Haleloia. Zany no fahasambarana lehibe indrindra. Zany fahasambarana. Rehefa ianao tsy manana hetaheta intsony zavatra ny tany io a. Tsisy hetahetanao intsony amin'io a. Haleloia. Mifaly ianao na mihinana satria tsy maintsy izay toetra anio ianao izay toetra na tsy mihinana. Ny Tompo amin'izay manome ny retraretra rehefa avy eo. Alléluia, zay tsy fantatry ny olona ange e. Fa ny olona zany tonga de le vola aloha voalohany indrindra. Ah, ny trano aloha voalohany indrindra. Anao Jesosy. Ity izao kle tenin'Andriamanitra. Sambatra izay enjehina noho ny fahamarinana, eto amin'ny andininy fahafolo, sambatra izay enjehina noho ny fahamarinana fa aza ny fanjakan'ny lanitra. Inona koa lazain'i Jesosy sambatra eto? Ianao izay enjehina noho ny fahamarinana. Misy miteny hoe ah, raisiny io tenin'Andriamanitra io ataony publication eh, dia amin'ny photo amin'izay izy eh, dia hoy izy eh Jesosy sambatra hoy izy enjehina hoy izy, sambatra izay enjehina. Tsy fantatrao akory ny votoatin'ilay tenin'Andriamanitra. Ianao tsy manderaka ny sitrapon'Andriamanitra, miala tsiny e. Nefa hoy izy ianao raisinao ilay teny eny, eny ianao sambatra za izay enjehina, sambatra za enjehina, miaraka amin'ny photo-nao eo amin'io ianao miteny hoe sambatra ianao fa enjehina. Enjehina noho ny inona hoy izy ny tenin'Andriamanitra? Noho ny fahamarinana, fa aza ny fanjakan'ny lanitra. Aleloia. Izay vao lazaina hoe azy ny fanjakan'ny lanitra, anao ny fanjakan'ny lanitra, raha enjehina anao noho ny fahamarinanao, noho ny fandehananao amin'ny fahamarinana no enjehina anao, sambatra anao amin'izay fotoana izay. Haleloia. Ataon'i Jesosy, tenenin'i Jesosy hoe sambatra ianao izay ao anatin'ny fandehananao fahamarinana, fatahorana an'Andriamanitra, no enjehin'olona ianao. Mifalia amin'izany. Jereo koa ilay tohiny teny, mifa-, inona no teny tohiny eto e? Sambatra ianareo raha ratsian'ny olona sy enjehiny, ary asiany izay teny ratsy rehetra itenenany lainga anareo noho ny amiko. Noho ny amiko. Hazavaiko mihitsy izany tany amin'ny mizara zaho tany amin'ny tanora vitsivitsy zaraiko ny tenin'Andriamanitra any amin'ny messagère tsisy miteny izy ireo gina satria noana. Ny fahamarinana. Indraindray izany ilay izy ilay tenin'Andriamanitra raisin'olona fotsiny ambonimbony eny fotsiny an, tsisy fandinihana, tsisy Fanahy Masina mitarika, tsarovy fa mila fitarihan'ny Fanahy Masina ny tenin'Andriamanitra izay vakintsika eo fa tsy hoentoentina fotsiny, ary mila iainana ny zavatra torianao, mila iainanao ny zavatra torianao. Fa tsy hoe mahay an'ity fotsiny aho hoe dia mitory nefa tsy iainako. Tsy izy amin'izay fotoana izay. Tsy izay. Fa le zavatra toriko eto dia iainako. Amen. Satria izaho no adinina voalohany. Ka raisinao fotsiny io tenin'Andriamanitra io, eny ianao ataonao publication amin'ny facebook sy ny sisa nefa tsy iainanao. Omehinao devoly ange. Omehy. Miandry anao koa ny Tompo. Hoe moa ve zavatra ni-publier-nao io, napetrakinao io. Iainanao. Alléluia. Tsy ataotao fotsiny amin'izao io. Lasa amin'io amin'ny tôbila ianao maka sary eo sambatra aho fa zay enjehinao io za za nefa ianao manao publication io sady mitifitra olona ianao no rankiny olona ao. Hein? Quelle publication? Hii, Alléluia. Tsy zakan'olona le marina ary tsy tian'olona. Izay mahatonga lasa ennemin'olona antsika, izay no tenenan'i Jesosy hoe efa halany aho talohanareo izy, efa halany. Noho ny inona? Noho ny le marina tsy zakan'olona. Nga tian'olona zany le mitenena marina ohatr'izany? Tsy tian'olona fa ataon'olona hoe fankahalana, tsy fankahalana nefa vao au contraire fitiavana ampiverinao amin'Andriamanitra. Amen. Alléluia. Ka hoy izy ny Tompo amintsika zany, Sambatra ianao izay enjehina ao anatin'izany. Sambatra, sambatra ry Daniela nenjehina tamin'ny fahamarinana. Ireny ny ohatra tian'ny tenenin'i Jesosy ho tenena ange. Sambatra Josefa nenjehina amin'ny fahamarinana. Inona no nanenjehina an'i Josefa? Izy tsy niaraka amin'ny vadin'i Potifara, lazain'ilay vadin'i Potifara fa niaraka taminy. Mifalia ianao amin'izany raha enjehin'olona noho izany. Dia natahotra ny maizina izy noho ny inona? Noho ny izy nandà ny teniny marina. Hum? Inona nahazo an'i Josefa? Nokapohina, nijaly anie izy tany an-tranomaizina. Noho ny inona? Noho ny fahamarinana. Izay no lazain'i Jesosy hoe sambatra. Fa tsy ianao ery amin'ny publication nefa ianao amin'io ao anatin'ny rankina, ao anatin'ny lolompo, ao anatin'ny fankahalana, ao fany. Alléluia. Il faut étudier bien la Bible. Il faut étudier bien. Sambatra hoy izy nenjehina noho ny fahamarinana fa nitoa azy ny fanjakan'ny lanitra. Sambatra ianao izay haratsian'ny olona sy enjehina sy niteny ratsy. Inona no tsy nitenen'olona ratsy an'i Jesosy? Oh Belzeboba no miteny ao anatiny e! Ah izy izao e! Ah, homboy izy amin'ny hazo fijaliana, homboy. Izay nahatonga ny olona nanompa an'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana. Noho ny fahamarinana. Noho ny fahamarinana. Alléluia. Nenjehina Mordekay. Efa tsy nanaiky nandohalika. Tsy nanaiky nandohalika teo anatrehan'i Hamana. Sambatra ianao raha ohatran'izany. Zaho aloha faly raha ohatra ka misy zavatra ohatra nataoko, zavatra tsy nataoko anenjehin'olona ahy, vao maika faly aho satria nandresy aho amin'iny fotoana iny, faly be. Zavatra tsy marina anenjehin'olona ahy, faly aho. Haleloia. Raha ohatra koa nisy zavatra tena nataoko ilay izy ka tena hoe marina tokoa dia tena hoe malahelo amin'izay fotoana izay. Mila mitomany ianao mitaraina amin'i Jesosy mba tsy ny hanenjehan'olona anao zany amin'ny zavatra marina, zavatra hoe ahoana ny teniko azy hoe mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Iny ny hanenjehan'olona anao. Mifalia ianao amin'izany fotoana izany, miravoravoa. Haleloia! Andininy faha-12, Mifalia sy miravoravoa ianareo fa lehibe ny valim-pitianareo any an-danitra. Fa toy izany ihany no nanenjehan'ny mpaminany izay talohanareo. Izay no tiako hahatongavana eto. Jereo tsara fa mifampiankina ilay tenin'Andriamanitra ange e. Izany ihany no izy nanenjehana ny mpaminany teo alohanareo, ireo mpanompon'Andriamanitra teo aloha ireo. Nolazain'i Jesosy hoe sambatra satria nenjehina noho ny inona? Noho ny fandehanany amin'ny fahamarinana. Fa tsy ianao avy nangalatra ery no mametraka publication anao toy izay sambatra aho fa enjehina noho ny fahamarinako nefa ianao tsy mandeha araka ny fahamarinana akory. Aza raisina fotsiny io tenin'Andriamanitra io fa ho adinon'Andriamanitra amin'io tsika tsirairay avy. Adinina amin'io tsika. Alléluia. Na mot anankiray entinao amin'io a, jeren'i Jesosy anao na za eto ary, na za eto, tsaraina amin'io aho. Fa tsy zavatra tsy iainanao nefa publier-nao. Zavatra tsy iainanao publier-nao an. Tsika mpampianatra, tsika mitory anie no dina voalohany. Misy mizara fotsiny amin'izao izy amin'io, nefa tsy iainany akory le teny. Mamita-tena ianao, mamita-tena. Haleloia. Mangataha aloha amin'i Jesosy, izay ataoko hoe le fiangonana ankehitriny e. Tsisy relation amin'i Jesosy fa mandeha fotsiny amin'izao. Amen. Amen. Zay nakaiky ohatra neny lava teo a. Fa nga izy nitomany zavatra ny tany zany? Jesosy fotsiny nitondra azy manan-janaka maneran-tany izy, reny zanany reny nanafatra azy mandeha any Amerika, mandeha Norvège, mandeha aiza France, aiza no tsy nandehanan'i neny lava nefa olona tsy nandia fianarana, nefa olona tsy nianatra, nefa olona tsy mahay taratasy. Mahay langue, Jesosy nanome ny fanomezam-pahasoavana azy nanomboka nahay teny, nahay teny français, mahay, ah ry havana, Fanahy Masina io, io tsy ataontsika mibango tokana, ataontsika anatina anaty boite anankiray hoe Fanahy Masina dia za ihany no ampiasaina ohatra, tsia, Alléluia. Na hoe nenah ohatra miteny amin'ny teny tsy fantatra ampitenenany ahy eto, za to miteny direct ny zavatra rehetra iainako. Ohatra zao ampiteneniny teny tsy fantatra eto dia hoe ny olona tsy miteny amin'ny teny tsy fantatra dia hoe tsy tsy ampiasain'ny Tompo na tsy manana Fanahy Masina, non, tsia, Alléluia. Na raha tsy maminany ny olona io dia tsy avy amin'ny Tompo, tsia. Tsy afaka miteny an'izany tsika. Alléluia. Ny tiako hatongavana zany dia itsika mba hitady an'i Jesosy amin'ny fontsika rehetra, amin'ny saintsika rehetra, ho tia an'i Jesosy amin'ny herintsika rehetra, hanakaiky ny Fanahy Masina, hitady an'i Jesosy bebe kokoa, hikatsaka ny zavatra ny lanitra, mitady an'i Jesosy dia mikatsaka ny lanitra. Amen. Fa tsy mikatsaka ianao, ah, andeha andafy aho, andeha any Europe, ah, karakara taratasy andeha Europe. Ah, ianao mandeha any, tena za indraindray ome amin'ilay ankizy e. Ome amin'ilay ankizy satria izy moa resaka spirituel tsy manome tsiny aho. Alléluia. Spirituel. Ah, mandeha ianao, mandeha, mandeha mody any ianao dia tena any ianao tena any tsy mihinan-kanina ny olona any. Eh, haleloia. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao? Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao? Mahay mampisy ny tsy misy Izy. Angaha miaina antsika noho ny vola zany no mahavelona antsika? Noho ny amy Andriamanitra mahavelona ahy. Haleloia. Nahoana io tsy io rêve-nao tsy basé amin'i Jesosy, tsy miorina amin'ilay vato fehizoro ianao Jesosy. Eh? Zay le hoe miorina miorina amin'le zavatry ny tany. Miorina amin'le zavatra hita maso. Dia mahatonga anao miteny hoe ianao andeha hody a. Ianao tsy any anie fijaliana any ianao zao. Noho ny inona? Satria ianao tsy manana an'i Jesosy dia matahotra. Haleloia. Fa raha ao anatinao Jesosy, inona no mampanahy anao? Inona no mampatahotra anao? Amen. Dia velona hoe tafavoaka ny fiainana, sambatra izy satria andafy amin'izay. Sambatra ianao fa andafy. Un jour tu vas pleurer. Un jour tu vas pleurer ka tahaka an'izay aho tany Madagasikara ihany. Tahaka an'izay aho tany Afrika ihany. Alléluia. Antikristy efa ao izy miandry any. Temps de tribulation e, efa manakaiky. Tsika zao tsy mandeha mihemotra fa mandeha mihamandroso. Rentrée 2024. Est-ce que fantatsika ny zavatra hitranga 2024? Ianao miankina amin'ny harena sy vola io, mibebaha. Miankina amin'i Jesosy, miorena amin'i Jesosy, fa na aiza na aiza ny tany misy anao, na aiza na aiza itondran'i Jesosy anao, velona ianao. Alléluia. Amen. Taiza no nitondran'Andriamanitra? Ah, Elia nandositra. Nandositra an'i Jezabela. Fa ny goaika no namahana azy. Goaika. Ah, maninona antsika no miteny an'ireny teny ireny hoe rehefa ianao mandeha any ianao zao satria ianao na tsy ao Jesosy, tsy velona ao anatintsika. Nahoana antsika no manahy? Satria tsy velona Jesosy ao anatintsika. Io trano itomaniantsika io. Sao moa zany ataonao hoe miteniteny foana aho. Tsy haiko fa zay ny antsoin'ny Tompo anahy. Dia miteny aho. Fa na za tsy nahay ny Baiboly io tsisy zavatra fantatro. Fa ny Fanahy Masina mitarika, mampianatra, manome révélation. Alléluia. Misy fotoana na ohatra zao ohatra any am-piasana manome teny ny Fanahy Masina zao. Ty sambatra ty zao efa nomeny anao hoe sambatra, fahasambarana ao amin'ny Tompo izy, fahasambarana. Dia tonga dia omeny Matio toko fahadimy. Dia tonga dia efa Fanahy Masina mandahatra ny teny rehetra ao. Alléluia. Mamaky aho, mamaky fotsiny eo. Avy eo manazava ny Fanahy Masina izy ihany manazava izay tiany ambara eo. Alléluia. Diso-n'olo hoe indraindray miteny hoe ataon'olona miteniteny fa zay ataoko an'ireo hoe neny lava ho'a ny andeha anaty ala any miresaka izy ampianarin'i Jesosy baiboly dia hoe zao lasa adala. Ohatr'izany koa ny ataon'olona antsika. Fa mifalia ianao amin'izany. Ah! Je suis contente quand tu dis comme ça. Rehefa ianao miteny anahy lasa adala, vao maika faly aho. Ary efa nisy niteny an'izany mihitsy hoe lasa adala ny fivavahana, tsy maninona. Oh, un jour tu vas chercher, un jour tu vas connaître la vérité. Un jour ho fantatrinao ihany indray andro any hoe kay marina ihany, aleo ihany ny adala tamin'ny fivavahana. Aleo ihany ny adalan'i Jesosy. Toy izay adalan'izao tontolo izao. Inona no tsy nananan'i Nenilava rehefa avy eo? Jesosy aloha katsao voalohany. Jesosy. Any amin'ny toerana Ankaramalaza any fantatsika fa rano mandeha lakana ny olona mandeha nefa tonga any daholo ny olona rehetra rehetra mamonjy toby, mamonjy ny toby, mamonjy fiaraham-bahoaka any. Rehefa tonga aminao ao ilay fahazavana amin'ny toerana misy anao na any anaty lavaka ianao tsy voasakana. Averiko foana izany teny izany. Satria tsika kristiana manko mihazakazaka amin'ilay zavatra ilay likiliky izany. Likiliky izay ihazakazahantsika. Nefa reny le fandriky ny antikristy. Raha ianao intelligent tsy mihazakazaka amin'ireo intsony. Izao vaninandro iainantsika izao mbola mihazakazaka amin'ny vola ianao. Au contraire ianao vao maika ianao no mitady an'i Jesosy. Alléluia. Any aloha dia tena fijaliana any an. Dia aiza za aloha mihomehy fotsiny, anao miteny ana miteny an'izany dia mihomehy fotsiny. Jesosy mamindra fo aminy fa tsy fantany. Alléluia. Au contraire ianao tokony hitady an'i Jesosy amin'izao vaninandro izao. Tu vas chercher comme jamais auparavant. Tahaka ny mbola tsy ny fitadiavanao Jesosy hatramin'izay nitadiavanao azy. Fa rehefa avy ny mangirifiry andro mahory io an, eo amin'izay ianao hitady hitapatapa eo ry virjiny adala ange e! Virjiny adala mihaino fampianarana izay tiany ho henoina, virjiny adala lasa manaraka fampianarana izay tiany henoina, le fampianarana mampieboebo, le fampianarana mampisandratra an'ity nofo ity. Haleloia. Fa raha vao hiakatra any an-danitra antsika, dia ny mampietry an'ity nofo ity no tenin'Andriamanitra mamoky anao, mamelona anao, manova anao. Alléluia. Ny anahy aloha ny faniriako dia izay hoe mba samy hitady an'i Jesosy daholo tsika rehetra. Samy hitady an'i Jesosy. Alléluia. Mba samy hiakatra any an-danitra ho tonga any an-danitra. Andininy faha-13, Ianareo no fanasin'ny tany, fa raha ny fanasina no tonga matsatso, inona indray no hahasira azy? Tsy misy heriny hanaovana na inona na inona intsony izy, fa hariana any ivelany ka hohitsahin'ny olona. Rehefa avy nitory an'ireo Jesosy, nanambara an'ilay fahasambarany hoe sambatra ny malahelo am-panahy, sambatra ny ory, sambatra ny malemy fanahy, ilay toetra io. Io no lazain'i Jesosy sambatra, ny olona manana an'ireo toetra ireo, lazainy sambatra. Dia raha manana an'ireo ianao dia ianao ilay mitondra fahazavana. Ianao ilay fahazavana. Fa tsy hoe indraindray zany mieritreritra antsika hoe ah za nahatsangana orinasa ngeza be, za nahavita trano ngeza be, za nahavita an'izao an, de za le fahazavana. Fahazavan'ny tany zany. Alléluia. Fa le fahazavana tenenin'ny Tompo hoe dia ny hamonjena ny fanahin'olona ho any an-danitra. Jesosy niteny an'izany mihitsy hoe mibebaha nareo fa akaiky ny fanjakan'lanitra. Ze tany nandehanany nandray an'i Jesosy, le fandraisan'olona an'i Jesosy ka miova, mahatsapa tena. Za mitondra eto dia tiako zany ny olona mba hiova, Fanahy Masina hikasika azy ka hiova izy handray an'i Jesosy, hikatsaka ny zavatra ny lanitra fa tsy ny zavatra ny tany. Zay no toriana, zay no ambara. Dia hanombo ny nofony handeha araka an'ireto toetra takian'i Jesosy ireto, izay no lazain'i Jesosy fa sambatra ianao, sambatra ianao, tena sambatra, aleloia, aza mihazakazaka ireo zavatra hitantsika maso ireo, ah i anona nahazo tôbila, za koa mahazo tôbila, tôbila azonao io nefa une semaine misy zavatra simba ao amboarina. Près de 2 semaines misy zavatra simba ao misy amboarina. Eh tonga ny un mois avidy le tôbila simba tanteraka. Tsisy ilaina azy, tsisy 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 zavatra ampiasaina azy. Mamboatra mamboatra foana, dépense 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 ianao. Zay le zavatra an-tany. Haleloia. Oh. Amen amen. Katsaho ny zavatra any ambony ry havana. Katsaho ny zavatra any ambony fa tsy manenina ianao. Tsy manenina. Tsy maninona. Za aloha tsy tomany an'ireo e. Nama tonga dia tsoriko. Za tsy tomany an'ireo. Na tsy manan-trano ary aho, na trano vongo ary vondro ary ny ipetrahako, mifaly amin'izany aho. Na tsy manana ary aho fa ny fifaliako Jesosy ato anatiko. Teniko mihitsy zany teniko an'i Jesosy, Jesosy ô, zaho ny fifaliako lehibe, nentinao taty ivelany aho, fa ny fifaliako na tsy manana na inona na inona aho, ny fifaliana ato anatiko dia za nandray anao, za novainao, za ny fifaliako. Nenao aho Jesosy dia nidirako ny lanitra ho any angatahako aminao, fa tsy tomany zavatra an-tany aho. Haleloia. Omenao aho tahianao dia isaorako anao, tsy omenao aho dia mifaly amin'izay omenao ahy. Haleloia. Dia raha itsika zany ny fanasin'ny tany, zay no hazavaiko teo, ny fanasin'ny tany dia itsika le fahazavana mitaona ny olona ho any an-danitra, mitaona ny olona hibebaka, mitaona ny olona hampahalala ny fahamarinana, hidirany amin'ny fanjakan'ny lanitra. Haleloia. Raisiko indray, tsy haiko mahatonga Fanahy Masina miteny foana tantaran'i Neny lava. Tsy azoko. Izay izany tian'ny Fanahy Masina ho ambara. Izay no tiany ambara. Fa Neny lava tsy nitomany vady izany fa nomen'i Jesosy vady. Jesosy manome vady antsika. Jesosy manome vady. Na tsy diso tsy haiko olona Andriamanitra ihany koa ny vadiny. Amen. Haleloia. Nandalo fizahan-toetra mamaivay izy. Jesosy nitondra azy hiditra amin'ny fiangonana FLM. Jesosy no nitondra azy. Fitsapana be dia be no lalovany, fizahan-toetra. Za tsy mahalala tantara, tsy haiko mahatonga ahy miteny ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe mipetraka fanahy masina ato anatiko a. Misy ambokambony ihany zany no fantatro. Fa azoko ny tian'ny Fanahy Masina tenenina zany. Ny isika zany mila antsika zany zany ry fiangonana hoa tonga zay tonga amizay ry Nenilava nentina tany amin'ny fiangonana FLM. Maro be nanilikilika azy. Tsy nino azy, nankahala azy. Fa teo nametrahan'i Jesosy azy, niseho ny voninahitra. Tamin'izay izy nitory teny amin'ny pilipitra chaise. Ny afo, ny olona izany tsy nino ny menimena tsy avy amin'Andriamanitra. Afo nivoaka teo amin'ny pilipitra. Raha tsy diso aho izay. Alléluia. Amen. Niseho ny voninahitr'Andriamanitra. Satria tian'ny Tompo hitondra fanafahana, fahamarinana teo amin'ny fiangonana Izy, fiangonana FLM. Ny fiangonana rehetra rehetra anie anaran'ny Tompo e, misy satria ao anatin'ny fiangonana misy foana ny virjina adala, misy ny virjina hendry. Amen. Izay nitondran'Andriamanitra anazy tao. Fa nandalo fanenjehana be dia be izy fa niaritra. Fa rehefa avy eo izy nasandratr'Andriamanitra lasa naorina teny le Tompo. Alléluia. Sambatra izay nenjehina noho ny fahamarinana. Nenjehina izy ary tsy maintsy mandalo an'izany tsika na tiantsika na tsy tiantsika. Fa ianao tsy afaka miady amin'iza n'iza na dia enjehina ary. Hoe hamaly faty na hamaly an'iny dikan'izay nofinao mbola tsy maty. Amen. Tsy maintsy maty ny nofinao aloha. Tamin'izany fotoana izany ry zareo mitantara rehefa tonga ny fanenjehana ny kristiana tany Madagasikara. Hitantsika ny plan'Andriamanitra tamin'ny tamin'ny nenilava tamin'izany. Mino aho tsika misy amintsika mbola tsy teraka tamin'izany, mety hoe mbola zaza. Tamin'izy nampiasain'Andriamanitra. Satria izy efa antitra, efa antitra be vao nahalala ny sisa sy nahalala naheno ny tantarany. Ny sasany izany. Dia tamin'io ny pasitera nenjehina, nenjehina ny pasitera tamin'ny andron'ny fanjanahantany tao Madagasikara, ny andron'ny maritiora ry Rasalama, maritiora, ny maty maritiora ireny. Iza no mandeha manafina an'ireny pasitera ireny? Nenilava. Alléluia. Lasa le pasitera reny alainy a, de Jesosy miteny azy ampidiro ao anaty moustiquaire, miditra ao anaty moustiquaire izy ireo, miditra le miaramila reny a, miditra ao anaty trano mijery, tsy hitany izy ireo nefa ry zareo mahita an'le miaramila fa le miaramila tsy mahita an'izy ireo. Ah, Alléluia. Io herin'Andriamanitra io a. Rehefa ianao tian'Andriamanitra, rehefa ianao tia Azy, dia tiany koa ianao. Arovany, arovany, arovany. Hain'Andriamanitra mampisokatra an'io masontsika io, hain'Andriamanitra mampikombona an'io tsy mampahita an'io masontsika io. Tiava an'i Jesosy, atao voalohany Jesosy. Tiava ny zavatra ny lanitra. Fa ny hitantsika miaramila miditra ao tsy mahita azy nefa miaraka amin'ny basy miaraka amin'iny. Ry zareo ampidirin'i Jesosy fotsiny hoe midira amin'ny moustiquaire fa ao ianareo no arovako. Niditra ao izy ireo dia tsy hitany izy ireo, jamba izy ireo. Tadidintsika tamin'ny andron'i Lota, le anjely, le olona rehetrarehetra andeha hiditra ao anatin'ny trano tonga dia nampanjambenin'Andriamanitra le trano, tsy hitany aiza le varavarana. Ah, crains Dieu! Matahora an'Andriamanitra mihoatra ny olombelona. Alléluia. Noho ny vola takalonao Jesosy. Za aloha za manokana dia mitady Jesosy na na iniana zavatra hitranga eo za. N'iza n'iza hiteny, n'iza n'iza hankahala, n'iza n'iza hanaratsy, n'iza n'iza hiteny gauche à droite. Je cherche mon Jésus, je cherche. Alléluia. Niniana ataon'i Satana, niniana ataon'ny fahavalo, je suis là. Alléluia. Amen. Rehefa ianao mitady an'i Jesosy amin'ny fonao rehetra, un jour, hovain'i Jesosy amin'indray mipi-maso ny fiainanao tsy ampoizinao aza. Amen. Alléluia. Ary rehefa manaraka an'i Jesosy aza mieritreritra zavatra ngeza. Ny olona indraindray manatona an'i Jesosy dia hoe hitady an'izao aho, izao no tadiaviko, hitady an'izao. Hay tsy izay ilay izy. Mitadiava ny hidiranao any lanitra. Izay. Satria antikristy efa ao. Ho avy ny fahoriana amin'ity tany ity, hanao ahoana ianao raha tsy manana an'i Jesosy, raha tsy miorina amin'i Jesosy? Hiverin-dalana. Andininy faha-14. Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao, tsy azo afenina izay tanàna miorina eo an-tendrombohitra, an-tampon-tendrombohitra. Izay teneniko antsika teo, tsy afaka afenina, izay no lazaiko teo Nenilava io. Any Ankodahoda tany, Ankaramalaza, ny lalana mandeha any, lalana sarotra, nefa misy eo ilay fahazavana. Tsy azo afenina mihitsy io rehefa ianao ilay fahazavana. Haleloia. Aza tomany hitady an'io vola dollar euro io. Hey. Za aloha tsy mahita fiadanana na dia nanana dollar tsy hitako zao fiadanana zao. Non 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 non. Ao amin'i Jesosy irery ihany misy fiadanana sy fahasambarana. Ao irery ihany. Fa avy eo nenilava izy ny fahazavan'ny tontolo izao, fahazavan'izao tontolo izao, fahazavana tao amin'ny firenentsika. Izy nitondra ireo olona rehetra, ireny maritiora ireny jera ireny, izy no mandeha manafina, mandeha irahan'Andriamanitra, ndana ary, efa fantatr'Andriamanitra hoe misy fanenjehana ho enjehina indray ry kristiana, lasa irahan'Andriamanitra izy mandeha any. Izy amin'izay tsy nahalala azy rehefa avy eo. Ary natahotra azy ary na ny lehibe ireo natahotra azy satria Andriamanitra no momba azy. Efa momba antsika Andriamanitra, iza no hatahotra antsika? Iza? Iza? Alléluia. Rehefa nomban'Andriamanitra Daniela, iza natotra azy? Ah, iza no tsy niaiky? Iza no tsy niaiky? Na le le mpanjaka niaiky lehibe ny Andriamanitra Daniela hoy izy. Lehibe izy ny Andriamanitry ny Abdenego, Mesaka, Sedraka. Eh, c'est le temps maintenant andron'ny Fanahy Masina antsika zao. Misokatra ny varavaran'ny lanitra. Dian'izao, mitadiava an'i Jesosy diany mbola hita Izy. Diany mbola misy fotoana, tadiavo Izy fa mbola misokatra ny varavaran'ny lanitra. Haleloia. Fa tsy le zavatra n'importe quoi ny tany. Za aloha tsy afilafila satana amin'io mihitsy. Zay ny enjehan'ny zareo anah isan'andro zao na fa reraka fotsiny zareo. Haleloia. Amen. Zareo misakana ato za mandeha ato, zareo misakana ato za mandeha ato. Ah! Satria ny Andriamanitra antsika lehibe. Ataovy rehareha Andriamanitra antsika, ataovy reharehanao. Tsy amin'ny molotra eo fotsiny ry rava fa amin'ny fiainanao rehetra. Ankatoavo izy, mandehana araka an'ity tenin'Andriamanitra ity, ataovy pratique. Alléluia, tu vas voir sa gloire. Ho hitanao ny heriny, ho hitanao ny voninahitrany. Amen. Fa aza matimatin'ny dolara sy ny euro. Hey, alléluia. Hey, hey, alléluia. Amen, amen, amen. Tsara Jesosy. Tsara Jesosy ry havana. Tsara Jesosy. Za raha vao manalavitra an'i Jesosy dia malahelo. Raha vao misy fisarahana kely aho malahelo aho. Alléluia. Satria il y a des fois satria tsika olombelona. Indraindray ianao mahatsapa fanalavirana azy. Mahatsapa malahelo ianao. Sahirana ianao izay ilay hoe ah Jesosy lavitra anao aho zany mifona. Manatona mitady an'i Jesosy. Mitady an'i Jesosy foana. Io isan'andro. Io tsy vitan'ny un jour. Eh? Eh? Androany ihany ianao dia afaka une semaine koa ianao vao hita. Tsy ohatran'izany isan'andro, isan'andro. Isan'andro. Dia tsika ireo mpaminany Andriamanitra ireo, il prie jour et nuit, jour et nuit, izay no mampisokatra an'io varavaran'ny lanitra io. Alléluia. Tu dors? Ah, je vais dormir, je suis fatigué. Maro asa za tandroany, so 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 so. Io fahavalontsika io tsy raha matory. Tsy matory. Ha. Eo izy zao eo. Tsika reraka fa izy tsy reraka satria fanahy. Amen. Za miteny matory ianao dia mifohaza mivavaha indray. Matory dia mifohaza mivavaha indray. Amen. Na mahavita anao 5 minutes aloha voalohany misisia. Fa zany na za teo ohatr'izany. Eh, misy ao mivavaka voalohany dia matory dia any dia any dia any dia foha dia efa maraina ny andro. Dia malahelo aho dia lasa ndray aho départ ndray. Fa zatra aho ankehitriny. Amen. Arakaraka an'io fitiavanao an'i Jesosy sy fikatsahanao azy, manampy anao ny Fanahy Masina. Alléluia. Ho fahazavana ianao. Alohany ianao ho fahazavana. Tsy maintsy ianao aloha mandeha araka an'io tenin'Andriamanitra io. Tsy maintsy aloha maty ny nofo. Zay vao fahazavana ianao. Zay vao fahazavana. Iza no tsy nahalala ny anaran'i Nenilava amin'izay rehefa après iny? Ny nasandratr'Andriamanitra. Nasandratr'Andriamanitra. Zay raha tsy diso aho, zay le tenin'Andriamanitra antsika omaly hoe Jesosy, Andriamanitra no manandratra antsika. Andriamanitra fa tsy tsika. Andriamanitra. Davida, taiza no tsy nanenjehan'i Saoly azy? Nenjehina, nenjehina, nenjehina. Fa na enjehinao toy inona io olona io, rehefa Jesosy hanandratra azy, manandratra azy. Taiza ireo nisy an'i Daniela tany mpiandry ondry tany an-tsaha? Tany izy nosintomin'Andriamanitra. Taiza Petera mpanarato nosintomin'Andriamanitra. Taiza Moizy tany anaty rano. Mba ho fahazavana anie tsika rehetra. Ho fahazavana eo amin'ny ankohonanao aloha, amin'ny manodidina anao. Fa tsy tonga dia any amin'izao tontolo izao. Fa tsy maintsy eo aloha anao manodidina anao. Amen. Andininy faha-15, Ary koa tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao ambanin'ny vata famarana, fa apetrany eo amin'ny fanaovan-jiro, ka dia mazava amin'izay rehetra ao an-trano izany. Aoka hazava eo imason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba hahitany ny asa soa ataonareo ka hankalazan'ny Rainareo izay any an-danitra. Amen. Ianao milaza manara-dia an'i Jesosy. Ianao milaza ho fahazavana, ianao le jiro. Mila mazava ao amin'ny tokantrano misy anao, mila mazava amin'ny toerana misy anao, amin'ny toerana iasanao, mila fahazavana ianao. Le fahazavana eto dia le toetranao. Vavolombelona ianao. Vavolombelona. Vavolombelona ve tsika? Vavolombelona ve tsika ao amin'ny tokantrano misy antsika, amin'ny zanatsika, amin'ny ankohonantsika? Vavolombelona ve tsika any amin'ny toerana iasantsika? Alléluia. Mila vavolombelon'i Jesosy tsika. Tahaka ny lalana lalovan'i Jesosy ny lalovantsika. Aoka hazava amin'ny olona rehetra io izao fahazavanareo, mba ho hita, mba hahitany ny asa soa ataonareo, ka hankalazany Rainareo izay any an-danitra. Amena. Mba hankalazany Rainareo izay any an-danitra. Amin'izay fotoana izay ianao rehefa hitany, hitan'Andriamanitra, hitan'olona, azafady, hitan'ny olona manodidina eo, tena fahazavana marina ianao, tena ao anatinao marina Jesosy. Ny olona manantona anao. Ny olona manantona anao. Alléluia. Na ny olona gaga amin'ny fiainanao ary. Alléluia. Dia amin'izay fotoana izay, mankalaza ny Andriamanitra anao, mankalaza ilay Andriamanitra anao ilay olona. Hampiseho ny voninahitra, moa ve ianao mitondra ny voninahitra an'i Jesosy ianao? Haleloia. Mba hanarahan'i Jesosy, mba hanarahan'ny olona an'io Jesosintsika io. Dia ny anankiray amin'ny fihetsikantsika, ny amin'ny toetrantsika, ny amin'ny zavatra, ireo zany ny hazavaiko teo ireo zany, ny toetra, ny fihetsikantsika, Ireny izany dia efa raha ao anatinao Jesosy ka vavolombelona ianao, ireny dia efa mahatonga ny olona hoe ah, hafa mihitsy ny Andriamanitrany an. Maharesy lahatra an'ilay olona manaraka an'i Jesosy. Ny faharoa ihany koa, ilay zavatra nataon'i Jesosy aminao. Ny fahatelo, ireny ihany koa ny mitondra ny olona resy lahatra manantona an'i Jesosy. Amen. Izay no lazain'i Jesosy an'ilay toetra teto ireo. Satria tsika miavaka. Miavaka ny toetrantsika, tsy mitovy ny toetran'izao tontolo izao intsony. Tany amin'izao tontolo izao tsika tia vola, tia harena, tia tia ny rehetrarehetra. Mbola ao amin'i Jesosy tsika mbola izay ihany. Aza adino ilay tenin'Andriamanitra hoe tsy ny vola no ratsy fa ny fitiavam-bola. Timoty voalohany angamba izay toko faha-enina. Le fitiavam-bola loatra diso tafahoatra. Fitiavam-bola anie mahatonga ny olona tsy te aa andeha ary, andeha aty, andeha andafy, andeha Canada, andeha Amerika, andeha Europe. Inona ny antony andehanany any? Vola. Alléluia. Ka aoka izany ho fahazavana ianao. Inona izany hitan'ny mpanankarena aminao? Mpanankarena manam-bola ihany koa. Mbola iny ihany koa itorianao an'i Jesosy any. Tsy maharesy lahatra azy izany. Daniela tonga tao amin'ny mpanjaka. Inona no naharesy lahatra an'ilay mpanjaka? Ilay izy tsy lanin'ny liona. Amen. Izay nampiaiky ny mpanjaka hoe lehibe ny Andriamanitrinao. Mesaka sy Sedraka Abednego natsipy tao amin'ny lafaoro tsy may. Izay nampiaiky an'ilay mpanjaka hoe lehibe ny Andriamanitra. Le fahagagana ohatran'izany no mampiova le olona, ireo olona ambony ireo hitantsika ireo. Manankarena ireo. Zay no mampiova azy fa tsy le harena ihany koa no torianao aminy. Izy efa manana, inona koa no ilainy amin'izany? Alléluia. Ireny no itaomana ny fanahin'izy ireny ary resy lahatra an'izy ireny ahafahany hiditry ny lanitra ihany koa. Inona no tenin'i Jesosy an'ilay mpanankarena? Amidio ny fanananao. Fa nalahelo izy nanjombona ny tarehiny satria nahoana? Tsy foiny ilay harenany. Ilay mpanankarena tsy mahafoy an'io harenany io. Fa inona ny hampiaiky azy? Ilay fahagagana tahaka an'izany. Ka raha ianao tsy manderaka an'ity tenin'Andriamanitra ity, raha ianao tsy miorina, tsy mikatsaka an'i Jesosy, tsy hiseho mihitsy ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy ho vavolombelona mihitsy ianao, tsy ho fahazavana mihitsy ianao. Haleloia. Haleloia. Sa gaga ihany ny kristiana hoe manaraka an'i Jesosy nefa tsy tia vavaka. Tsy tia vavaka. Raha vao lavalava ny vavaka dia efa miala izy izay. Eh, tsy ho azonao mihitsy ny Fanahy Masina. Tsy hidinao mihitsy ny Fanahy Masina. Hanombo an'io nofontsika io. Vavaka maharitra. Hampisokatra an'io lanitra io. Vavaka maharitra. Amen. 3 minutes, 2 secondes, une heure de temps. Tsy vitan'izany. Tsy vita. Inona nampidina ny Fanahy Masina tao amin'ny teo amin'ny mpianatra, tao amin'ny chambre haute? Ny fivavahan'izy ireo tsy nijanona. Nivavaka tsy nijanona anie zareo tao. Alléluia. Zay vao nidina ny Fanahy Masina. Isika kristiana tia tenin'Andriamanitra fa tsy tia vavaka. Tsy mety, tsy mety. Tsy maintsy mifanaraka reo. Tsy maintsy mifanaraka reo. J'ai dit obligatoire, tsy maintsy. Tsy maintsy. Amen. Fa tsy hoe tianao ny tenin'Andriamanitra, tsy tianao le vavaka. Tsy tianao le vavaka, tsy tianao le tenin'Andriamanitra. Tsy mety. Tsy maintsy miaraka reo satria le tenin'Andriamanitra no mahatonga anao mandray an'ilay teny ianao ka entinao eo amin'i Jesosy mivavaka ianao. Dia amin'iny fotoana iny Jesosy mihaino anao amin'ilay vavaka ataonao. Amen. Aleloia. Zay no ataoko antsika atao reo mpaminany, mpanompon'Andriamanitra reo, mivavaka andro aman'alina reo. Jour et nuit, jour et nuit. Ka ianao tsy tia vavaka. Eh, tsy tia vavaka. Lava loatra. Lava loatra izy ianao. Tsy maintsy tia vavaka atsika. Zay vao mety. Tsy maintsy tia vavaka sy tenin'Andriamanitra miaraka. Miaraka foana reo. Alléluia. Zaho aloha dia nangataka amin'ny Tompo mihitsy aho, Jesosy ataovy tena ataovy varotra hivavaka aho. Ataovy maharitra mivavaka aho Jesosy. Niadiako vatra tamin'i Jesosy io. Niadiako vatra taminy. Alléluia. Izay mangataka ao izy dia omena. Niadiako vatra tamin'ny Tompo. Jesosy, tena ataovy tsy hiala amin'ny fanatrehanao aho. Tena ataovy tia anao aho. Alléluia. Ianao tsy hahavita hivavaka. Vavaka anie fitarainanao any amin'Andriamanitra e. Le vavaka tsika zao mibebaka mivavaka eto mitaraina any amin'ny Tompo mba ho amboariny ny fiainantsika. Mba ho ekeny ny fibebahana ho entintsika. Fahazavana ve ianao amin'ny alehanao rehetra? Anananao ve reto toetra re fahasambarana ma raha vao anananao zany re toetra reto dia fa sambatra anao ao amin'i Jesosy. Sambatra. Zay le fahasambarana tenenin'i Jesosy fa tsy le zavatra ny tany teo. Tsy ireny mihitsy no fahasambarana. Alléluia. Hitantsika mampandositra an'io devoly io, vavaka afo. Afo anie le vavaka afo. Afo le vavaka. Rehefa nivavaka Elia dia nilatsaka le afo. Haleloia. Nisy zao namako anankiray mpanompon'Andriamanitra izy. Mpanompon'Andriamanitra izy satria izay niaraka foana nivavaka, mivavaka miaraka foana dia mamaky baiboly dia mivavaka mamaky baiboly dia mivavaka fataonay foana. Zay roa, zay zany maromaro fa zahay roa no tena mahavita manao an'ilay izy. Dia tena hoe tsy hoe midera tena fa tiako atongavana zany le fikatsahana zavatry ny lanitra, ny fikatsahana ny zavatra any ambony, zay le fahasambarana, zay no tiako tiako atongavana amintsika. Amen. Dia izy tamin'izay mbola tany France, dia mivavaka foana zay, mivavaka foana zay, na tsisy miditra eo, na tsisy miditra na iza miditra eo, eo zahay rô, sady mamaky baiboly. Ambarako antsika fa zany no mampisokatra an'io lanitra io. Mandinika an'io baiboly io zay sady mivavaka, mandinika an'io baiboly io mivavaka. Alléluia. Vitsy amin'ny kristiana tia mivavaka, vitsy. Isaina. Satria ahoana reraka, matory. Amen. Rehefa tonga amin'izay ilay fotoana nandeha tany Madagasikara izy nody, tsy maintsy hisy asa ataony any, asan'Andriamanitra. Tany amin'izay izy no sahirana satria tsisy olona hoy izy, mitady olona hoy izy za mba hiara-hivavaka manahaka fataontsika fa tsy mahita hoy izy. Alléluia, zay le hoe individuel ny hidirana amin'ny lanitra. Individuel. Za aza mahatsapa tafika, mahatsapa ome anah devoly izy ohatran'izao ohatran'izao. Tsy ohatran'ny teto ary lasa mangatsiaka. Io raha vao ianao tsy mitohy, tsy tsy mitohy ilay fiainam-bavakanao, mihamangatsiaka. Ohatra androany ianao mivavaka, rahampitso non, afaka ampitso mivavaka, eh afaka une semaine koa ianao mivavaka. Tsy mety, tsy mety. Alléluia. Il faut que tu femme de prière, homme de prière, tia vavaka. Tany amin'izay sahirana izy miantso ahoana amerenantsika hiaraka mivavaka, ahoana amerentsika miaraka mivavaka fa tena sahirana miara-panahiko. Zany ny olona mangetaheta an'i Jesosy. Zany mangetaheta hita ny lanitra zany, zany mangetaheta ny zavatra ara-panahy. Fa ianao antsoina, raha olona tia vavaka zany tsy mila forcena tsony, olona tia an'i Jesosy zany tsy mila isan'andro isan'andro forcena, sahalan'ny olona hoe andao, satria hitantsika le zaza reny, isa-maraina ohatra fohazina, ndana manao zao, taovy zao, taovy zao, taovy zao, raha tianao Jesosy tsy mila baikoina, maninona antsika rehefa tiantsika voalohany tsika mandeha miasa tsy tapaka mihitsy. Maninona vitantsika, maninona ny an'i Jesosy tsy vitantsika? Hein? Mila mibebaka antsika satria lasa ataontsika andron'i Jesosy. Tena mila miala amin'izany tsika. Satria fantatsika fa le vola iny andoavantsika hofantrano, anaovantsika zavatra ilaintsika tsy tapaka mihitsy. Fa naninona ny an'i Jesosy ataontsika tapatapany? Nefa na io asa ataontsika io Jesosy manome an'io. Nefa na trano ipetrahantsika io Jesosy manome an'io. Eh? Fantatsika Jesosy manome an'io. Na tonga antsika andafy iza no nitondra antsika Jesosy? Alléluia. Maro be ny teo andafy nefa tsy afaka mandeha andafy. Maro be mikolakolaina nefa tsy afaka andeha andafy. Fa tiako hatongavana tsy hoe ny tiako hatongavana zany le fitiavan'i Jesosy antsika, le fanomezan'i Jesosy antsika fofon'aina. Maro be, maro be ne nodimandry tamin'ity andro androany ity, mety ho any amin'ny helo. Mikikiaka tsy afaka miverina intsony, fa ianao mbola velona. Ataonao ambiny Jesosy. Ny nenina tsy aloha izy fa afara izy niteny ohabolana angamba zay amintsika zay. Ny nenina tsy aloha fa afara. Diany mbola misy fotoana anananao, aza atao ambiny Jesosy. Aza atao ambiny. Zay ataoko un jour. Indray andro ho tadiavinao io vavaka io fa tsy hahita intsony ianao. Ho sahirana ianao. Alléluia. Raha tsy dian'izao anao mamolaka an'io vatanao io, ho sahirana. Alléluia. Sahirana aho izy rahavavy tsy mahita anao. Sahirana aho, sahirana aho. Ah, hitantsika zao misy ny mangetaheta ianao isan'andro omen'i Jesosy fotoana eto tsy mahavita mivavaka. Omen'i Jesosy fotoana ianao manana trano, manana wifi, manana ny rehetra rehetra tsy mahavita ianao mivavaka. Ah, satria ianao mbola manantena hoe ah, mbo hisy fotoana, hisy foana fotoana za mi-connecte amin'ny ity mivavaka mivavaka aho, mivavaka miaraka mivavaka en ligne sy ny sisa, miaraka amin'ny namana sy ny sisa. Mais ianao mila ianao manokana mivavaka zatra mivavaka. Alléluia. Ilaina fiaraha-mivavaka fa mila koa ianao zatra, za no teny zay hoe teneniko azy hoe mila ianao zatra mivavaka, mila ianao zatra mitokana, tena sahirana tsy mahita, tena hitako hoe tsapako izy be dia be le ady sy ny sisa. Ohatr'izay rehefa tsy ampy vavaka antsika, miditra avy amin'izay le problème rehetra rehetra. Inona mahatonga antsika hoe mihamiala le problème rehefa mivavaka? Zaho aloha mahatsapa an'izay rehefa anao mivavaka zany fanatrehan'ny Tompo, mihamaivana ny olana rehetra izay atrehiko, maivana. Haleloia, maivana. Haleloia. Marobe mafana mivavaka amin'ny fiaraha-mivavaka ihany koa. Fa rehefa mitokana izy tsy mahavita mivavaka. Alléluia. Izay mahatonga ny sasany ohatra za maka ohatra be dia be satria hitako aty ivelany mafana tonga mody any an-tanindrazana amin'izay zao any Madagasikara tsy hita intsony amin'izay mahay mangatsiaka satria nahoana? Tsy nanafenam-bavaka mitokana. Alléluia. Manomboka mivary lavo amin'izay. Amen. Dian'izao anao mizara mivavaka mitokana satria hisy fotoana tsy ahafahantsika miaraka intsony. Alléluia. Hatahotra ianao nefa anao irery. Za aloha tsy matahotra na za irery na tsisy olona. Amen. Raha tena miorina amin'i Jesosy ianao, fa zatra automatique ianao mivavaka. Zay tarihiko antsika eto zatra mivavaka. Fa rehefa anao any, ianao samirery, tonga ny fotoana tsy fantatsika ohatra, tsy hisy intsony internet. An! Fa zatra ianao mitolona amin'i Jesosy, mivavaka. Andininy faha-17, Aza ataonareo fa tonga ho handrava ny lalàna, na ny mpaminany, tsy tonga ho handrava, fa hanatanteraka. Tsy tonga, efa fantatsika moa ity hoe, tsy tonga Jesosy handrava ny lalàna. Tsy izay mihitsy no nahatongavan'i Jesosy tety ambony tany. Tsy handrava an'io Izy, fa hanatanteraka. Andininy faha-18, Fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoan'ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory amin'ny lalàna na dia litera iray na tendron-tsoratra iray aza, mandra-pahatanteraka izy rehetra. Tsisy zavatra voafafa ato anaty tenin'Andriamanitra ato an. Oh, lava be le tenin'Andriamanitra. Tsisy zavatra voafafa ato. Ny lalàna, ny didy, tsisy ny foanan'Andriamanitra eo. Teny ity tsisy foanana, tsisy nanafoana an'io. Haleloia. Ary na izy ary tsy afaka manafoana io satria teny efa nolazainy, fanambarana. Haleloia. Ka tsisy izy na tendron-tsoratra na litera anankiray hoy izy ho foanana ao anatin'ny lalàna sy fitsipika anatin'ity Baiboly ity izany. Fa ny zavatra nosoloan'Andriamanitra dia le biby natao sorona. Le biby novonoina dia zay nahatonga azy hoe hiova hidina ao izy ho tonga zanak'ondry atao sorona. Dia lasa izy ilay zanak'ondry natao sorona dia Jesosy. Ny, izy izany nisolo amin'ilay toerana, ilay place-n'ny biby izay natao fanatitra tamin'izany fotoana izany. Ary amin'izany na zovy na zovy no mamaha ny anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo ka mampianatra ny olona toy izany, dia atao hoe kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra izy. Raha misy ny mampianatra izany ka manala, mamaha, ny anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo izy, dia atao kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra izy. Fa na zovy na zovy no mankatò sy mampianatra ireo, dia izy no atao hoe lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mila hampahalalana ny olona ny lalàna fa ny didy, ny fitsipika tsisy rava. Tsisy rava ireo fa mbola io le tsy miova omaly sy ny ho mandrakizay. Dia Jesosy Kristy Tompo. Ny lalàna ny didiny dia izy ihany, fankatoavana azy. Amen. Fa lazaiko aminareo, ratsy mihoatra noho ny amin'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo ny fahamarinanareo, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Ratsy tsika zany mihoatra ny fahamarinan'ny Fariseo sy mpanora-dalàna, satria Fariseo sy mpanora-dalàna juste nahay lalàna fotsiny izy, nahay ny lalàna, nahay ny didy rehetrarehetra teo fa tsy nandeha araka an'izay. Fa antsika zany mila mihoatra an'izy ireo na dia mahay mahay baiboly ity zareo, mahay koa tsika fa tsika mandeha araka ny fahamarinan'ilay baiboly. Fa izy ireo nahay ny lalàna fotsiny, nahay ny didin'io tenin'Andriamanitra io fotsiny fa tsy nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Ka tsika tsy manaraka ny fariseo mpanora-dalàna tsika. Zay tsy hoe manaraka antsika ny fampianarana rehetrarehetra hitanao fa tsy mandeha araka ny fahamarinana dia mialà. Rehefa hitanao fampianarana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia mila miala ianao satria manimba ny fanahinao. Manimba ny fanahinao. Fa raha ho any an-danitra dia fampianarana hiditra ny lanitra. Raha ho any an-danitra dia fampianarana manombo ny nofonao mba tsy ho tia ny zavatry ny tany, tsy ho variana amin'ny zavatra ny tany. Alléluia. Dia ny tiako hamaranana azy zany ny hoe le fahasambarana ao amin'ny Tompo dia le nazavaintsika rehetrarehetra teo, ny fikatsahana ny zavatra ny lanitra, ny fikatsahanao ny zavatra ny lanitra, ary ihany koa ny toetranao mila hita, le toetranao mila hita le voalaza tao hoe le ao amin'ny Matio toko fahadimy io le hoe sambatra, ireo zany no lazain'i Jesosy sambatra ny olona manana an'ireo toetra ireo, fahalemem-panahy, mangetaheta ny fahamarinana, sambatra ianao enjehina noho ny fahamarinana ao aminao, zay zany no lazain'i Jesosy hoe sambatra, ireo zany ny hoe olona sambatra ary sambatra ao amin'ny Tompo, satria na ety ambony tany ianao efa miala ety ianao dia mbola sambatra foana ianao, hahatsapa fahasambarana ianao hahita an'i Jesosy, amen. Zay zany ny tenin'Andriamanitra anjarantsika androany. Dia aoka izany tsika tena hoe hikatsaka ny zavatra any ambony, ny zavatra any ambony dia ilay fandehanantsika amin'ny fahamarinana, fanaovantsika ny marina. Amen. Aza variana amin'izao fiainana izao, aza variana fa kely sisa tompoko, kely sisa, kely sisa. Mitandrema foana, miambena foana. Hihaino io tenin'Andriamanitra io, ankatoavy ataovy pratique. Alléluia. Izay rehetra lazain'i Jesosy tanteraho. Izay rehetra voalaza amin'ny teniny io tanteraho. Fa hosotra ho anao nge izany hampitombo anao. Izay teny zaraina eto, raiso dia hihaino. Ankatoavy fa izany no ahafahanao miditry ny lanitra na dia hoe tery ilay lalana. Tery ilay lalana, mahatsiaro hoe tery ianao. Izay ilay lazainy teo hoe ory, sambatra izy ny ory. Mahatsiaro ory ianao amin'ilay fanarahanao an'i Jesosy. Kanefa sambatra ianao eo anatrehan'ny Tompo. Amen. Hivavaka antsika amin'izao fotoana izao. Ny vavaka ataontsika dia mangataka amin'ny Tompo tsika, mangataka amin'ny Tompo tsika hanome antsika Fanahy Masina hitarika antsika amin'izany fibebahana, dia avy eo tsika mibebaka. Ny hibebahantsika izany dia ny amin'ny tsika mbola ao anatin'ny fikatsahana zany ny fahasambaran'ny tany. Raha mbola ao anatin'izay zany anao mikatsaka le fahasambaran'ny tany dia hibebaho, fa ny angatahantsika ny fahasambaran'ny lanitra, ny fahasambarana ao amin'ny Tompo, ny fahasambarana hidirantsika amin'ny fiainana mandrakizay. Zay no angataho amin'i Jesosy, zay no itarainao amin'i Jesosy. Zay nazavaiko antsika teo hoe, nolazaiko teo hoe za ho'a dia nitaraina amin'ny Tompo hoe, za ho'a Jesosy tena ataovy vehivavy tia vavaka aho, tena hoe nangatahako hatramin'ny vavaka, tena hoe nangetaheta zany aho tamin'io, nangetaheta an'i Jesosy, nangetaheta Azy aho matoa za niteny aminy hoe, Jesosy ô, ataovy vehivavy tia vavaka aho, satria nisy fotoana naneho ahy Izy, efa nazavaiko tato ihany, ny Femme Affranchie, ao amin'ny Femme Affranchie, Maman Béatrice, tamin'izay zaho nitokana 30 andro koa tamin'izay, tamin'ny 2020 sa 2019 tsy tadidiko, 2021, 2020, 2020. Tamin'io fotoana io za zany, nefa le chaîne tsy fantatro an, tsy fantatro le chaîne. Tonga tao amin'le chaîne aho, tonga tao amin'le chaîne aho, tonga de afa-latsaka amin'io chaîne io, de avy eo zao nanaraka, misy zavatra be dia be voaraiko tao. De naneho ahy ny Tompo an'io mpanompon'Andriamanitra io, naneho anahy, hitako mihitsy izy mivavaka, mivavaka izy no sady tsy mijery, misy miantso azy tsy raisany téléphone, hitako amin'ny nofy io, de taitra za tamin'izay. Ah, nasehon'ny Tompo anao aty mpanompon'Andriamanitra aty, narahako nanaraka, nanaraka, nanaraka. Tamin'izay fotoana izay zaho mbola voafatry ny tokantrano maso, fa ny tenin'Andriamanitra nentiny tamin'izay fotoana izay tena hoe nihitra taty anatiko. Dia iny no ohatran'ny hoe nampitaitra anah, nataitra anah, satria tamin'izany aho mbola tsy dia hoe tsy dia mbola vontom-pinoana firy. Rehefa naheno an'iny aho dia iny tena hoe naharesy lahatra anah, tena hoe ny Tompo izany nitondra anah amin'ilay chaîne. Dia tamin'izay aho hitako amin'izay ilay fiainam-bavaka, ah mba zava-baovao aminah ho'a ty. Nangataka amin'ny Tompo aho. Fa na ianao izany manaraka eto sy ny sisa nefa ianao tsy mangataka amin'i Jesosy, mila mangataka ianao, Jesosy ô, ataovy vehivavy tia vavaka aho, ataovy lehilahy tia vavaka aho, ataovy, mangataha izany izay hitahitanao. Amin'ny fotoana io mamaly tampotampoka fotsiny izany, tsy de na zaho ary tsy maharaka an'ilay izy an, fa Jesosy mamaly antsika ange, fa amin'ny ora tsy ampoizintsika. Mamaly anahy izany, namaly izy dia jereko aho manomboka mazoto mivavaka, mazoto mifady hanina, mazoto mivavaka, ah. Fa tamin'izany moa izany an, indraindray aho mahavita adiny 1, adiny 2, ohatran'izay. Ohatran'izay ny fiangana aloha, miainga ohatran'izay ianao, mandeha tsikelikely. Alléluia. Tamin'izay isa-maraina za nanaraka vavaka, isaka maraina amin'ny 2 hatramin'ny 5, adiny 3 eo. Avy eo koa za mbola mivavaka ohatra zao adiny 1, adiny 2. Zay efa ataoko sady mifady hanina. Fa io aman-taonany ry havana, io tsy eo no eo, tsy eo no eo. Zany lazako antsika hoe mivavaka adiny 1, adiny 2 zany aho an. Mety aza angamba za niteny adiny 2 taona teo angamba ohatr'izay aho. Fa nangataka amin'ny Tompo aho, Jesosy ampitomboy ny fiainam-bavako, ampitomboy ny fiainam-bavako. Alléluia. Teo nanomboko hitako amin'izay koa namaly ahy ny Tompo, nanomboka nahavita nivavaka adiny 5, adiny 6. Étape, étape zany le izy. Étape, étape. Mais dian'izao mangataha. Mangataha dian'izao. Mety azo valiny ianao eo no eo, mety tsy fantatrao afaka amam-bolana, afaka aman-taona, fa miareta, miandrasa. Amen. Hivavaka tsika. Hivavaka ataontsika, hangataka ny Fanahy Masina aloha tsika satria Izy no patron-tsika, Izy no hanendry ny vavaka rehetra ho entintsika eto satria tsika misy anatin'ny alim-bavaka, vavaka maromaro no entintsika. Amen. Vavaka aloha tsika, hangataka ny Fanahy Masina ary avy eo tsika mifona, mifona amin'i Jesosy ianao ny tenin'Andriamanitra izay voarainao teo. Izay rehetra nanandrify anao hibebaho. Izaho tsy mahalala, izaho tsy mahafantatra, fa ny Tompo mahita anao any amin'ny tokantrano misy anao, dia hibebaho amin'i Jesosy. Aleloia, Jesosy malala ô. Mangataka ny Fanahinao Masina izay. Mangataka ny Fanahinao Masina hitarika anay amin'ny fibebahana Jesosy. Fanahy Masina ô tariho izay amin'ny fibebahana. Tariho izay amin'ny fibebahana Fanahy Masina ô. Meo fo torotoro izay Fanahy Masina ô. Meo fo torotoro izay Fanahy Masina ô. Satria mangetaheta izay te hiova Jesosy malala ô. Fanahy Masina ô midina meno anay izay tonga eto. Fanahy Masina ô midina meno anay izay tonga eto. Fenoy izay izay tonga eto. Fenoy ny herinao Fanahy Masina ô. Fenoy ny herinao Fanahy Masina ô. Fenoy ny herinao Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny fibebahana o Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny fibebahana o Fanahy Masina ô. Ianao nitarika amin'ny fibebahana. Ianao nitarika anay amin'ny fibebahana Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Haleloia. Amen. Hibebaka antsika amin'izao fotoana izao a. Haleloia. Hibebaha ianao a. Izay rehetra nanandrify anao amin'ny teny teo. Amen. Jesosy malala ô. Manantona anao mibebaka izay. Manantona anao mifona izay. Mifona Jesosy amin'ny teny rehetra izay voaraiko teo. Raha mbola Jesosy ô tsy manana an'ireo toetra ireo Tompo malala ô. Mbola nitady ny fahasambaran'ny tany aho Jesosy ô ka hifonako eto anatrehanao. Mifona Tompo malala ô, mamindrà fo amiko. Raha nisy olona Jesosy ô, voageja mbola ao anatin'ny fanaon'izao tontolo izao ka tsy mba nalahelo nitory amin'izy ireny aho Jesosy dia fonako eto anatrehanao. Fonako eto anatrehanao Dada malala ô. Mifona Jesosy raha mbola nikatsaka ny fahasambaran'ny tany fa tsy ny fahasambaran'ny lanitra. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Mifona Tompo ô, raha nisy nanenjika noho ny amin'ny fankatoavana ny teninao, noho ny amin'ny fanarahako anao ka tsy nahazaka an'izany aho ka namaly, dia fonako eto anatrehanao. Fa ianao dia niteny aminay ity andro androany ity fa sambatra izay izay njena noho ny fahamarinana. Fona ihany koa Jesosy ô, raha nisy olona niady teo amin'ny lohako Jesosy ô, ka tsy nampihavaniko, dia ifonako eto anatrehanao, ivebahako eto anatrehanao Jesosy malala ô. Mifona Jesosy raha tsy nanana fahadiovam-po, mifona Jesosy raha tsy niantra olona, mifona Jesosy ô, satria ny manana an'ireo toetra ireo no lazainao fa sambatra, ka mifona Tompo malala ô, raha tsy nanana fahalemem-panahy, raha tsy nanana famoram-panahy, raha tsy. Ory amin'ny fanarahana Anao Jesosy ô Ifonako eto anatrehanao Ibebahako eto anatrehanao Jesosy malala ô Ovay aho Jesosy amin'ny toe-poko Ovay Jesosy amin'ny toe-pisainako Ovay Jesosy ô Mba tsy hisaintsaina foana amin'ny fitadiavana amin'izao fiainana izao Fa hisaintsaina ny zavatra any ambony Hisaintsaina Jesosy ô ny hampandroso ny asanao Hisaintsaina Jesosy hitory ny filazantsaranao Hampitombo ny ara-panahinay foana Mba hikatsaka hangetaheta ny zavatra ny fahamarinana ho izy ianao Fa ho ianao sambatra izay noana sy mangetaheta ny fahamarinana Fa izy no vokisana Jesosy ô mifona izahay Mifona izay Jesosy ô Raha ny fonay lavitra anao Raha ny fonay tsy nahy nankaiky anao Jesosy ô Fa mbola babony izao fiainana izao, mbola babo ny vola, mbola babo ny harena, mibebaka Jesosy ô, mifona Tompo malala ô, mamindrafo, mamindrafo Jesosy ô. Jesosy malala ô, mbola mifona eto anatrehanao aho. Raha ohatra Jesosy ô, misy aminay izay eto tsy mahavita ny mivavaka, tsy mahavita mivavaka, ifonanay Jesosy. Tsy mahavita mivavaka mitokana mitady ny tavanao hifonanay Jesosy. Fona zay Jesosy satria ataonay ambiny ianao. Ny asa nefa vitanay. Mihazakazaka miasa isan'andro dia vitanay tratranay na ny lera nefa rehefa ianao hitady anao tsy vitanay. Mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, mamindrafo Dada ô, mamindrafo Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Amboaro izay Jesosy. Amboaro izay Jesosy. Tefeo izay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay. Mamelà ny helokay Dada malala. Alaviro anay Jesosy ny fitiavan'izao tontolo izao. Alaviro anay Jesosy ô. Aoka izay ho fahazavana ho Ianao. Aoka izay ho fahazavana amin'izao tontolo izao. Satria izay no fanasin'ny tany hoy Ianao Jesosy ô. Raha izay fanasin'ny tany no tonga matsatso, inona indray no hahasirana, inona indray Jesosy ô no hampazava anay ka hifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Satria ny jironay indraindray Jesosy ô, ny jiro dia mila mazava hoy Ianao. Nefa ny anay indraindray Jesosy dia maty. Indraindray ny anay Jesosy ô dia afenina ka mifona Tompo ô. Mifona Dada ô. Mamindrafo Dada ô. Mamelà ny heloko Jesosy. Mamelà ny heloko Dada ô. Haleloia. Haleloia. Ankehitriny Jesosy ô dia mangataka izay mba mena ho anay Jesosy ô le fahasambarana dia le fahasambarana avy any an-danitra le fahasambarana le fahamarinana avy any an-danitra Jesosy ô. Mila an'izany izay. Mila an'izany izay Jesosy. Mila an'izany izay Dada malala. Mila izay Jesosy. Mila Tompo. Jesosy malala. Haleloia. Meo anay Jesosy le fahasambarana avy any ambony. Meo anay Jesosy le fahasambarana avy any ambony. Meo anay Jesosy le fahasambarana avy ambony Jesosy ô, fa tsy le fahasambarana avy amin'ity tany ity. Jesosy ô, meo anay fa mangetaheta izay Tompo malala ô. Ny fahasambarana avy any aminao, le fahasambarana avy aminao. Araka bosy bakary bosy bakary bosy. Ora basy karababababa. E karabase karababababa. Ora bababababababa. E karabase karabase karabase. Haleloia. Haleloia Jesosy. Jesosy. Ataovy hikatsaka foana izay ny fahasambarana ao aminao Jesosy. Hikatsaka le fahasambarana any an-danitra Jesosy. Jesosy malala. Tompo malala. Zay Jesosy. Haleloia. Haleloia. Amen, amen. Fanahy Masina. Mbola hivavaka antsika. Mbola hivavaka antsika hangataka amin'ny Tompo an. Hivavaka zany tsika, hivavaka nareo izay tonga eto an. Mba ny Tompo anie hanosotra anareo an. Fitiavam-bavaka, hanosotra antsika tsirairay avy izany izay mangetaheta. Satria izay mangetaheta ihany izy ny tenin'Andriamanitra no vokisana. Ka raha misy izany amintsika mangetaheta, mangetaheta hanana hoe fitiavam-bavaka ataon'i Jesosy tia vavaka, haharitra hivavaka, dia atsangano amin'i Jesosy ny tananao, dia angataho Aminy, angataho Aminy ny hetahetanao. Aleloia. Tsy fantatro hoe inona ny hetahetanao. Mety hoe vavaka, mety hoe famakiana tenin'Andriamanitra, mety hoe ianao tsy mahavita mamaky Baiboly, dia afaka angatahanao amin'i Jesosy daholo izany. Hoe sokafo ny masom-panahiko hoe Jesosy ô, Jesosy ô, ampahalalao ahy ny fahamarinanao amin'io Baiboly io, ny teninao amin'io Baiboly io. Amen. Dia angataho ihany koa mba ho tia vavaka ianao, mba ho tia vavaka fa za nandosiran'ny fahavalo. Angataho izany ireo. Amen. Jesosy malala ô. Mbola manandratra ny feonay izay Jesosy any aminao. Vavaka manokana an'i Jesosy malala ô. Ho an'izay rehetra tonga eto Jesosy ô, ka mangetaheta ana fiainam-bavaka, mangetaheta ana fiainam-bavaka tsy vitany anefa izany Jesosy ô, satria mila Anao izy ireo, mila ny hery avy Aminao Jesosy malala ô. Tompo ô, mamindrà fo vangio Jesosy ô, vangio Jesosy ô, vangio Tompo malala ô, Jesosy malala ô. Mbola mangataka ihany koa Jesosy ô, hivavaka Jesosy ô, ho an'izay rehetra Jesosy ô, ho an'izay rehetra mangetaheta Jesosy hamaky ny teninao, nefa tsy mahavita mamaky ny teninao Jesosy malala ô, Tompo ô, Ianao no hanome azy hery, hanome azy tanjaka Jesosy ô, Tompo malala ô, Jesosy malala ô. Aoka Ianao Jesosy ô, hihaino ny vavaka izay entinay eto Tompo malala ô, satria misy amin'izy ireo Jesosy ô, tsy mahavaky Baiboly intsony, misy Jesosy ô, tsy mahavita mivavaka intsony, fa ny vavaka izay hoentinay eto Jesosy ô, dia hisandratra any Aminao, hisandratra any Aminao Jesosy ô, Haleloia, Haleloia, misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Haleloia. Amen, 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 amen. Ilay vavaka antsika. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka ho an'izay rehetra manana olana. Olana tokantrano. Olana problème tokantrano. Haleloia. Vavaka tsika. Jesosy malala ô, izay Jesosy ô dia mahatsiaro manokana an'izay rehetra Jesosy ô ao anatiny, ao anatiny Jesosy ô, problème, olana tokantrano Jesosy ô, mety ao Jesosy ô ny ady atrehin'ny tsirairay avy Jesosy ao amin'ny tokantranony, manoloana ny vady, manoloana ny zanaka Jesosy ô, zoram-bangy eto anatrehanao Jesosy ô, mamindrafo amin'izy ireo, mamelà ny helokin'izy ireo Jesosy malala ô. Jesosy malala. N'iza n'iza manana olana an-tokantrano amin'izao fotoana izao, Ianao no hamaha ny olana rehetra. Raha misy manana olana amin'ny zanany Jesosy ô, Ianao Jesosy hanome la paix azy, hanome fiadanam-po aminy Jesosy. Jésus, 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 Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Mahita vehivavy aho. Ny vehivavy mitana ny mitana ny lohany sahalany miondrika sahalany hoe ao anatiny diso fanantenana. Tsy haiko na mandalo olana io olona io an. Mandao mandalo olana io vehivavy io an. Haleloia. Na amin'ny tokantranony an, na amin'ny asany an, na amin'ny zanany an. Haleloia. Fa Jesosy anie hametraka fiadanana ao anatin'ny fonao. Jesosy anie hiady ny adinao ka aza matahotra ianao. Amen. Vavaka antsika Jesosy malala ô. Vavaka ny olona rehetra izay ao anatin'ny olana Jesosy ao, problème tokantrano Jesosy ao, ao anatin'ny ady lava, disadisa lava, tsisy filaminana dia vavahako ivonako eto anatrehanao Jesosy ao. Aoka Jesosy Ianao Tompo no handamina satria Andriamanitra Tompon'ny filaminana Ianao fa tsy fikorontanana. Koa midira an-tsehatra Jesosy ô, midira an-tsehatra Jesosy malala ô. Ao an'izany tokantrano izany Ianao, ho an'izany manana olana izany Ianao Jesosy ô, fa Ianao mpamaha olana, Ianao mpamaha problème Jesosy malala ô. Haleloia. Oriabas. Arababas. Oriabababababas. Ekarabas, ekarabababas. O kariabas, ekariabababas. Oda babababababas, ekarabas. Haleloia. Haleloia. Ianao Jesosy hamaha ny problème Jesosy izay misy ao anatin'ny tokantrano izany olona izany na olona Jesosy na vehivavy anatin'ny olana izay nasehonao tao Jesosy anaty problème Ianao Jesosy no hamaha izany Ianao Jesosy no hamaha izany Ianao Jesosy mpamaha olana Ianao Jesosy mpamaha olana misaotra Jesosy misaotra Tompo Amen Amen. Hivavaka antsika ho an'izay rehetra manana olana taratasy, manana problème amin'ny taratasiny, amen. Haleloia. Maintsy misy olana ny taratasinao an, fa ny Tompo hitratsehatra hamaha an'izany. Ny Tompo hitratsehatra hamaly an'izany, hamaha an'izany, aza manahy ianao, amen, satria mahay ny zavatra rehetra ny Tompontsika, mahay ny zavatra rehetra Izy. Vavaka tsika, Jesosy malala ô, raha misy ao anatin'ny olana taratasy amin'izao fotoana izao, Ianao Jesosy hamaha, hamaha Ianao Jesosy ô. Hamaha ianao Jesosy ô ny olana taratasy, ny olana izay manana taratasy Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Ianao Jesosy ô no hamaha ny problème rehetra. Tompo malala ô. Ianao mahay mampisy ny tsy misy Jesosy ô. Hainao manamboatra, hainao no manao an'izany Tompo malala ô. Ka mangataka Jesosy ô. Mangataka Tompo malala ô. Mangataka Jesosy malala ny hamahanao an'izany olana izany, an'izany taratasy izany Jesosy ô. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Mbola hivavaka antsika. Hivavaka ho an'ireo izay tsy salama. Izay ao anatin'ny tsy fahasalamana. Raha misy tsy salama antsika izay tonga eto, dia apetraho amin'ilay fatra izay misy ny aretina ny tananao. Dia Jesosy no hanasitrana. Rbasikarabababass. Nikarabasekarabababa. Oriabasekarabababa. Haleloia. Jesosy ô. Ankehitriny aho Jesosy ô dia hivavaka ho an'izay rehetra tsy salama, izay rehetra ao anatin'ny tsy fahasalamana amin'izao ora sy fotoana izao. Na misy Jesosy ô taiza ny aretina dia mangataka Jesosy ô ny Fanahinao Masina, Fanahinao Masina hidina hanasitrana, hanasitrana izay rehetra tsy salama Jesosy ô. Sitrano Jesosy ô. Sitrano Tompo malala satria Ianao mpanasitrana. Rava skela papa ô seka rava papa. Izay rehetra Jesosy ô ao anatin'i Jesosy ô. Ao anatin'i Jesosy tsy fahasalamana. Ny tananao misy olatra Jesosy hanendry ny loharan'aretina rehetra ka miala miongotra izany ankehitriny. Faoka ny ranao Jesosy ô, ilay ranao tao Kalvary Jesosy ô no manadio azy, no manasa azy Jesosy ô, no manasitrana azy Jesosy malala ô, ka na aretina inona aza izany Jesosy ô, dia ho sitraninao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Haleloia. Haleloia. Amen, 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 amen. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Misaotra Dada. Hivavaka antsika ho an'izay rehetra célibataire. Raha ao anatin'ny célibataire anao. Zany hoe tsy manambady a. Io afaka zany Jesosy manome an'io raha sitrapony. Fa antsika zany dia mangataka dia izay sitraponao tanteraka. Satria misy ihany koa ny blocage ataon'i satana, mety hoe misy vady efa omanin'ny Tompo anao dia le satana manakana an'le izy. Ka zay zany angatahantsika ny Tompo a. Alléluia. Jesosy malala ô. Vavaka Jesosy ny célibataire rehetra Jesosy amin'izao toerana izao izay tonga eto Jesosy malala ô. Ka ao anatin'izany Tompo malala ô, dia Ianao no hanome vady satria Jesosy hainao atao ny zavatra rehetra Jesosy malala ô. Jesosy malala ô. Aoka Jesosy malala ô. Ianao Tompo malala ô, no hidratsehatra, hidratsehatra an'izay rehetra mangetaheta na efa manana hetaheta amin'izany Jesosy ô. Arovy Jesosy tsy ho somparan'ny fahavalo Tompo malala ô, satria Tompo malala ô, dia sitrakao ny zanakanao manana ny tokantrano, ka n'iza n'iza Jesosy ô mi-bloque Jesosy ô ny mariazinay, ny mariazin'ny olona rehetra omaninao anay Jesosy ô, dia zava-. Poana izany Tompo malala ô, fa Ianao no hitratsehatra Tompo ô, hitratsehatra Anao Jesosy ô, Haleloia, Haleloia. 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 Iza n'iza ao anatin'ny bloc, bloc célibataire Jesosy ô. Ao anatin'izany Jesosy ô. Ny sakasaka nataon'i Satana rehetra dia efa ravanay Jesosy ô. Ianao hanokatra lalana ny tontolo rehetra amboarinao Jesosy malala ô. Ka azy tokantrano izay rehetra mangetaheta izay ao anatin'ny fikarakarana an'izany rehetra izany Jesosy. Hidratsehatra anao Tompo ô. Hijatrehatra anao Tompo malala ô. Aleloia amen amen. Hivavaka antsika ho an'izay rehetra mangetaheta te hanan-janaka fa tsy mahazo zaza. Ny Tompo manome. Rehefa mangataka anao dia omen'i Jesosy anao izany zanaka izany. Fa ianao mila matoky Azy 100%. Jesosy malala ô. Vavaka manokana Jesosy ô ho an'izay rehetra tsy manan-janaka, mangetaheta te hanan-janaka. Jesosy ô, Tompo malala ô, Tompo malala ô, dira jetra Jesosy ô, an'izay rehetra tsy manan-janaka mijaly Jesosy ô, tsy fantany hoe aiza Tompo ô ny ahitany solution, eto izay Jesosy dia mivavaka ho azy, fa Ianao no solution ngeza be Tompo malala ô, Ianao no solution ngeza be Jesosy malala ô, Tompo malala ô. Jesosy ô raha misy mangetaheta te hanajanaka dia ianao no hanome an'izany Jesosy ô. Omeo Jesosy ny zanakao Jesosy ô. Haleloia. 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 Jesosy ô. Misy mitomany any ho any Jesosy ô mangataka zanaka. Misy mitomany any ho any Jesosy ô mangataka zanaka. Ianao nanome azy Jesosy. Ianao nanome azy zanaka. Ianao nanome azy zanaka Jesosy. Ianao nanome zanaka Jesosy malala. Izay rehetra mangetaheta izy ianao. Ho an'izay rehetra Jesosy ô maniry hanana an'izany dia omenao Jesosy malala. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hivavaka ihany an. Hivavaka tsika amin'ny Tompo a. Angataho amin'i Jesosy ianao a. Mba handroso ara-panahy amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Handroso ara-panahy hatoky an'i Jesosy. Hatoky an'i Jesosy. Mba hiorina amin'i Jesosy eo ambony vatolampy, fa tsy hiorina amin'izao fiainana izao ianao, na hanantena an'izao fiainana izao ianao, fa raha ianao manantena an'izao fiainana izao izy dia mahantra indrindra. Mahantra indrindra hoy izy ny Tompo. Haleloia. Ka hangataka zany tsika, angatahantsika amin'i Jesosy an. Amen. Mba handroso ianao miara-panahy, hitombo ianao fitiavana an'i Jesosy an, hitombo ny finoanao, hitombo ny fitiavanao Azy, ny fahatahoranao Azy. Angatahana zany, angatahantsika aminy. Haleloia. Jesosy malala ô, etsy Tompo malala ô, dia mangataka eto anatrehanao Jesosy ô, mba hitombo izay ny fifandraisana aminao. Hitombo izay ny fifandraisana aminao Jesosy malala ô. Dia mangetaheta anao, mangetaheta anao. Aleloia. Aleloia Jesosy. Mangetaheta zay Jesosy, mangetaheta te hitombo ara-panahy, mangetaheta hitombo finoana, mangetaheta hitombo amin'ny fanarahana anao, hitombo amin'ny fitiavana anao, hitombo amin'ny fahatahorana anao. Mangetaheta zay Dada ô, mangetaheta zay Jesosy ô, fenoy izay Jesosy ô, fenoy izay Jesosy ô, fenoy izay Jesosy malala ô, fenoy izay Jesosy ô, fenoy izay Dada malala ô, fenoy izay Dada malala ô, fenoy izay Jesosy ô, fitiavana anao, ilay fitiavanao njaka ato anatinay, ilay fitiavanao njaka rial, Koya ba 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 ba. Ye rabase karabababa. Ye karabose karabababa. Ye rabose karabababa sekarababa. Koria bakari kosti warabase karabababa. Vavaka zay Jesosy mba hitombo ara-panahy, tombo finoana anao, tombo fitiavana anao, tombo fatahorana anao. Jesosy ô. Oria baskara baba ba. Oria baskera baba baba. Yera bose kara bose kara baba. Yakara koski uraba shikara ba. Yakara bose kara basse kara baba baba. Mamindra fo, mamela heloka. Mamela heloka ianao Jesosy. Mamindra fo ianao Jesosy. Haleloia. Haleloia Jesosy. Jesosy aoka anisan'isa mangetaheta te hitombo ara-panahy dia omenao ho azy izany Jesosy. Noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Iza n'iza Jesosy ô mangetaheta te hitombo ara-panahy. Omenao ho azy izany Jesosy ô. Omenao ho azy izany Dada malala. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Haleloia. Hivavaka antsika ho an'ny ankohonantsika, ny zanatsika, ny ray tampo amintsika. Ho antsika ao amin'i Jesosy mba ho kasihin'ny Tompo ireo zanatsika ireo. Vavaka antsika ho an'izy ireo mba tena handeha araka ny sitrapon'ny Tompo ihany koa satria izay ilay voalazan'ny tenin'Andriamanitra teo. Tsika mila malahelo an'izy ireny raha misy ny ankohonantsika na namantsika very voafatotra dia malahelo tsika. Fa andeha tsika hivavaka. Aleloia. Ho an'ireo ankohonantsika. Jesosy malala ô. Vavaka manokana an'i Jesosy ô, ny ankohonan'ny tsirairay avy izay tonga eto. Ray aman-dreny, vady aman-janaka, ny zanaka. Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao. Ifonako eto anatrehanao raha misy zavatra nataon'izy ireo tsy araka ny sitraponao. Raha misy zavatra nataon'izy ireo ka nanalavitra anao Jesosy ô, dia ibebahako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Mpamindra fo, mpamindra fo Ianao, hamindra fo amin'ny ankohonako, hamindra fo amin'ny zanako, hamindra fo amin'ny ray aman-dreniko. Jesosy malala ô, ifonako izay rehetra nataon'izy ireo, ibebahako izay rehetra nataon'izy ireo Jesosy ô, ny amin'ny zanako Jesosy ô, mbola variana amin'izao fiainana izao, mbola variana amin'izao fiainana izao. Mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy Tompo malala ô. Jesosy malala ô. Ianao mahay manova olona Jesosy. Ianao mahay manova an'ireo ankohonako Jesosy. Ianao mahay manova an'ireo zanako Jesosy. Ovay Jesosy. Ovay Jesosy. Haleloia. Haleloia. Amen. Haleloia. Hivavaka antsika ho an'ny fiangonan'Andriamanitra. Ny fiangonan'Andriamanitra izay maro mbola miorina amin'ny zavatry ny tany, miorina amin'ny harenan'ny tany, ny amin'ny fitiavam-bola, ny amin'ny fitiavan-karena. Izay lazain'i Jesosy amin'ny fiangonan'i Laodikia fa antsika hifona, hifona ho an'ny hifona ho an'izy ireny, hifona ho an'ny fiangonan'Andriamanitra. Mpanompon'Andriamanitra, misy ny mpanompon'Andriamanitra efa efa niala amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, niala amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, ka lasa efa mandeha miery ny tenany, lasa miankina amin'ny zavatry ny tany. Maro be ny mpanompon'Andriamanitra ao anatin'izany. Hivavaka antsika ho an'izy ireny. Hivavaka antsika tsy tsy manaratsy akory tsika. Fa tsika dia natao hifampivavaka foana. Hivavaka antsika ho an'ny fiangonana zany a. Aleloia izay fantatrinao a. Ivavaho hibebaho amin'i Jesosy. Jesosy malala etsy e Jesosy dia mifona manokana Jesosy ho an'ny fiangonanao, ny fiangonana, ny mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô, izay rehetra niverin-dalana mianga mihamangatsiaka Jesosy ô, mety eo ihany izy efa mangatsiaka ny ara-panahiny Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao Jesosy izay rehetra tsy araka ny sitraponao, ifonako Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao ny mpanompon'Andriamanitra izay manao tsy Tsinona Jesosy ô ny hafa Jesosy ô dia ifonako ibebako eto anatrehanao mifona Jesosy ô mifona Dada ô mifona Jesosy ô mifona Tompo malala ô mamindrafo amiko Mamindrafo amin'ny fiangonanao Jesosy. Ny mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô. Manompo anao Jesosy ô nefa efa niala taminao. Efa tsy fantany intsony fa ianao efa tsy eo. Jesosy ô mifona amin'izy ireny. Avereno amin'ny fitiavana voalohany Jesosy. Avereno amin'ny fitiavana voalohany indray Jesosy. Ianao no hamela an'izy ireo amin'ny fitiavana voalohany Dada. Ianao no hamela an'izy ireo amin'ny fitiavana voalohany. Rera fitiavana voalohany dray Jesosy malala. Rera fitiavana voalohany dray Jesosy malala ny fiangonanao mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy avereno ao balanao dray Jesosy zay rehetra ola Jesosy ivelan'ny valaka tiana ho entina Jesosy ao fiangonanao ianao Jesosy ny hitarika ianao Jesosy ny hitarika Koa midira an-tsehatra Jesosy ô. Midira an-tsehatra Jesosy ô. Midira an-tsehatra Jesosy malala ô. Vavaka manokana Jesosy ô. Vavaka manokana ireny mpanompon'Andriamanitra ireny, mpino tsotra Jesosy ô. Mbola variana amin'ny fiainan'izao tany izao. Ibebahako eto anatrehanao fa tsy mikatsaka ny zavatry ny lanitra. Ifonako eto anatrehanao Jesosy. Mamindrafo aho. Mamelà ny heloko Jesosy. Haleloia. Mamelà ny heloko izy ireny Jesosy. Amin'izay rehetra nataony tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Ao ireo mpino Jesosy izay mandeha an-jambany fotsiny. Ianao no manafaka. Ianao no manova hanokatra ny masom-panahin'izy ireny Tompo malala. Mba hahalala ny marina. Hahalala ny marina. Hahalala ny marina. Haleloia. Haleloia. Amen, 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 amen. Amen. Hivavaka antsika ho ny ankizy madinika rehetra. Ny ankizy madinika rehetra izay mbola lavitra an'i Jesosy. Misy ny zaza mbola tsy mahafantatra, tsy mahalala nefa Jesosy dia efa mitsara ny zaza manomboka amin'ny 5 taona izay efa mahalala ny tsara sy ny ratsy. Efa mandalo. Fitsaran'ny Tompo izany hoe tsika izany no mampianatra ny zanatsika mba handehanany amin'ny fahamarinana. Ka hivavaka antsika an'ireny ankizy madinika ireny satria Jesosy niteny hoe avelao ny zaza hanatona ahy ary aza raràna fa ny toa azy ny fanjakan'ny lanitra. Erabasekarababa. Erabasekarababa. Sekarabase. Vavaka ihany koa tsika ho an'ny tanora, tanora izay ao anatin'ny filibana, fitsangantsangana, fivarotan-tena. Jesosy ô, hivavaka izay Tompo ô, ny ankizy madinika rehetra Jesosy ô, izay mbola lavitra Anao Tompo ô, ifonany eto anatrehanao izay tsy mahalala Anao, izay mbola mandeha jambany fotsiny izao, ifonako eto anatrehanao Jesosy. Fona ihany koa Jesosy ô, fona ihany koa Jesosy malala ô. Mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy. Jesosy malala. Jesosy mivavaka manokana izay Jesosy. Ho an'ny zaza madinika rehetra maneran-tany. Ao ny tsisy mpiahy, ao ny mpiahy Jesosy ô, nefa tsy mahalala Anao izy ireny. Mandeha fotsiny amin'izao Jesosy ô, tsisy fahafantarana, tsisy mpitahaka, tsisy mpanoro. Ifonahako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao. Ianao handefa olona Jesosy hitsabo an'izy ireny. Jesosy ô, vavaka manokana ihany koa Jesosy ô. Vavaka manokana ihany koa Jesosy ô. Ny tanora rehetra, ny tanora rehetra Jesosy ô maneran-tany. Ny tanora rehetra maneran-tany. Jesosy ibebahako, ifonako eto anatrehanao. Jesosy ô, trafo. Trafo Jesosy. Trafo Jesosy. Amitrafo Jesosy ny tanora rehetra Jesosy ao amin'ny filibana, fisotroana toaka, fitsangantsangana. Ianao Jesosy no manafaka an'izy ireny. Ianao Jesosy no manova an'izy ireny. Afaho Jesosy, afaho Jesosy, afaho izy ireny Jesosy amin'ny vavan'i Satana. Jesosy, maro izy ireo tsy mahalala fa ny rehetra rehetra dia fandrik'i Satana. Jesosy handavo tanora maro hibebahako eto anatrehanao Jesosy hibebahako eto anatrehanao Jesosy finahako eto anatrehanao Jesosy. Alléluia. Jésus, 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 Jésus. Alléluia, Jésus, Jésus. Alléluia. Amen. Aleloia. Hangataka amin'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Angataho amin'i Jesosy ny don, ny fanomezam-pahasoavana omen'i Jesosy anao. Fanomezam-pahasoavana avy any ambony, angataho le fanomezam-pahasoavana sivy, dia le toetra vokatry ny Fanahy Masina, angataho amin'i Jesosy ireo hameno anao. Amen. Jesosy malala ô. Mangataka aminao zay Jesosy malala ô. Mangataka aminao zay Dada malala ô. Ho any zay rehetra tonga eto Jesosy ô ka mangetaheta azo hosotra ny Fanahy Masina. Mangetaheta Jesosy ô, azo ny fanomezam-pahasoavana sivy. Ilay toetra, ilay vokatry ny Fanahy Masina sivy ao amin'ny Galatiana toko fahadimy. Jesosy ô, hamenoa anay tsirairay avy izay tonga eto. Aoka ny Fanahinao Masina hanosotra anay Jesosy ô. Hosotra, hosotra, hosotra Jesosy omenao anay, ary ihany koa Jesosy ô, ny Fanahinao Masina, ny Fanahinao Masina, ny Fanahinao Masina, ny Fanahinao Masina, ny Fanahinao Masina no hanokatra ny masom-panahy izy ireo, hanokatra ny masom-panahy izy ireo izay tonga eto, ka Jesosy omenao an'izany don izany, izany fanomezam-pahasoavana izany, fanomezam-pahasoavana izay sahaza ny tsirairay avy, Jesosy ô, mivavaka manokana ihany koa. Jesosy mama mama sekarama sekarama. Jesosy ô, ho sokafanao ny masom-panahin'ny tsirairay avy. Sokafo ny masom-panahin'ny tsirairay avy Jesosy malala. Ary omenao ihany koa ny vokatry ny Fanahy Masina sivy. Omenao ihany koa ny vokatry ny Fanahy Masina sivy izay Dada malala. Ny vokatry ny Fanahy Masina sivy. Ameno anay. Hamelombelona anay. Indrindra Jesosy ny amin'ny toetranay. Hiala amin'ny toetra ratsy rehetra. Jesosy ô. Jesosy malala. Omenao ilay fanomezam-pahasoavana, omenao ilay vokatry ny Fanahy Masina, ilay fanomezam-pahasoavana sivy, ilay vokatry ny Fanahy Masina sivy. Jesosy ô. Jesosy ô. Rabababa. Jesosy atao fangetaheta izay Jesosy ho feno ho feno izay Jesosy ny vokatry ny fanahy sivy ho feno izay Jesosy ny vokatry ny fanahy sivy ho feno izay Jesosy ô. Haleloia Jésus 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 Haleloia Haleloia Misaotra Jesosy Misaotra Tompo Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina hanosotra antsika. Hosoran'ny Fanahy Masina antsika. Haleloia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Fanahy Masina hidina eto. Hiditra antsika hitarika antsika amin'ny combat spirituel. Angataho le diloilo. Dia aorian'ny diloilo dia rivotry ny Fanahy Masina. Aorian'ny rivotry ny Fanahy Masina dia afon'ny Fanahy Masina. Reo anankitelo reo zany angataho hanositra anao alohan'ny hidirantsika amin'ny combat spirituel. Ah je sens lourd. Alléluia. Fanahy Masina midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina mino anay. Midina Fanahy Masina mino anay. Je sens l'atmosphère lourd Seigneur Jésus aide-nous. Haleloia. Izay tsika hira sady mangataka antsika ny Fanahy Masina anie. Ny rivotra ny Fanahy Masina dia ny afon'ny Fanahy Masina. Amen amen. Dia rehefa avy eo angatahantsika ny ràn'i Jesosy afafintsika amin'ny toerana satria efa miditra maraina izao mi-attaque. Ny fahavalo a, aleloia, satria mialona izy ireo mandeha omaly izao, omaly, tonga mihitsy izy ireo mi-attaque amin'izao trano izao, dia mitomany izy ireo eo am-baravarana, le mpamosavy io, le mpamosavy. Mahatsapa lora zao mivavaka eo mahatsapa lora ils sont pas fatigués tsy reraka izy ireo tsy reraka indrindra rehefa anao hitsangana hivavaka zany fahavalon'izy ireo fahavalo de rehefa anao hivavaka zany an de tena hoe mahereza matanjaha satria hiady amin'ny fahavalo ianao satria tsy faly izy ireo. Le hoe indraindray miteny zany hoe évocation, écatation, manao écatation izy ireo. Ny écatation dia izy ireo na any amin'ny trano misy an'izy ireo ary, na amin'ny trano misy an'izy ireo dia manao écatation amin'ny trano misy antsika dia mandefa zany hoe atmosphère lourd. Dia zay mahatonga antsika hoe mivavaka antsika dia matory, mivavaka antsika mavesatra. Dia amin'iny fotoana iny zareo zao mandefa atmosphère mampavesatra azy. Amen. Fa ny Fanahy Masina manampy antsika. Omaly zao teto aminay eto an. Tomany mihitsy izy ireo miaraka amin'ny saka, tomany eo amin'ny varavarana. Izay ataoko antsika raha manomboka amin'ny 12 amin'ny 11 alina mandra-pahatonga ny amin'ny maraina amin'ny 4 amin'ny 5 mitsangàna mivavaka. Amin'iny izy ireo mi-envoûter raha ianao matory tsindrin'izy ireo. Izay ilay hoe mpamosavy, ilay hoe mampalemilemy anao rehefa mifoha ianao, na tsy voatery mpamosavy fa mety devoly ohatr'izay, dia mifoha ianao an, dia malemy ny vatanao manontolo, ohatran'ny olona kabokaboina ireny ianao, amin'ny tsarovy tsara fa raha vao izay tsapanao, iza izay tonga teo? Amen. Sao moa ambarako daholo ny rehetra rehetra amin'izay tsika mitsangana mivavaka fa tsy andry pasitera. Alléluia. Tonga izy ireo tomany eo amin'ny varavarana dia maka endrika biby izy. Maka endrika vorona. Indray mandeha za fa tratran'izay ihany koa. Za zany avy mivavaka mipetrapetraka dia sondriatory dia mahita aho saran-javatra mainty be dia mihamidina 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 izy maka endrika vorona. Efa akaiky hikasika ny vatako izy, fohazan'ny Fanahy Masina mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Izy ireo maka endrika animal, maka endrika biby, maka endrika dragona, maka endrika bibilava. Omaly izy ireo lasa tomany eo amin'ny varavarana eo mihitsy. Dia maka endrika biby. Ny amin'ny voan-kena iny, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Ila fohy nandositra izy ireo. Alléluia. Vers 12 heures, 12 heures, 1 heure hatramin'ny 2 heures matin. Alléluia. Amin'iny zany zareo no manafika amin'ilay tsy matory izy ireo. Alléluia. Izy ireo maka endrika isan-karazany. Izy ireo mana-maso mahita. Alléluia. Dia izy eo am-baravarana io mandoto sy ny sisa amin'ilay trano sy ny sisa zavatra ataonao zany. Zany hoe manao manozona ohatran'izay. Izay mahatonga hoe anilentsika foana, anilentsika foana ny zavatra ataon'izy ireo. Dia amin'iny izy ireo tsy zavatra manan-kery ny zavatra ataony. Amen. Hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina, angatao ny Fanahy Masina, Alléluia. Angatao ny Fanahy Masina hameno anao alohan'ny hiady, alohan'ny handroaka ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra, dia mila feno aloha ianao ny Fanahy Masina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, osoro aho Fanahy Masina, osoro ny diloilonao aho Fanahy Masina, osoro ny diloilonao aho Fanahy Masina, osoro ny diloilonao aho Fanahy Masina, ny diloilonao hanosotra ahy, ny diloilonao hanosotra ahy, ny diloilonao hanosotra ahy, diloilon'ny Fanahy Masina mino ahy. Diloilon'ny Fanahy Masina mameno ahy. Diloilon'ny Fanahy Masina mameno ny lohako. Amin'io lohako io Jesosy ô, osoro ny diloilonao. Osoro ny diloilonao ny lohako Jesosy ô. Osoro ny diloilonao ny lohako Jesosy ô. Osoro ny diloilonao aho Jesosy ô. Osoro ny diloilonao amin'io lohako io. Osoro ny diloilonao amin'io lohako io. Osoro ny diloilonao aho Jesosy amin'ny lohako io. Ilay diloilon'ny herin'ny Fanahy Masina. Ilay diloilon'ny herin'ny Fanahy Masina hidina eto. Diloilon'ny herin'ny Fanahy Masina meno anay tsirairay avy izay tonga eto. Ilay diloilonao Fanahy Masina. Ilay diloilonao Fanahy Masina. Hanosotra an'io lohako io. Hanosotra an'io lohako io. Ilay rivotra ny Fanahy Masina hifofofofo eto. Rivotra ny Fanahy Masina. Rivotra ny Fanahy Masina. Rivotra ny Fanahy Masina. Hameno anay, hitsoka anay. Tsofo izay Fanahy Masina ô. Tsofo rivo vaovao izay. Tsofo rivo vaovao izay. Rivo vaovao avy aminao. Rivo vaovao avy aminao. Rivo vaovao avy aminao. Fanahy Masina ô midina. Ny afon'ny Fanahy Masina amin'izao toerana izao, afon'ny Fanahy Masina amin'izao trano izao, afon'ny Fanahy Masina amin'izao trano izao, afonao Fanahy Masina nididina an'izao trano izao, afonao Fanahy Masina nididina an'izao trano izao, afonao Fanahy Masina ny attaque ataon'izy ireo, lourdeur afafin'izy ireo Jesosy ô, dia ny afonao, ny afonao, ny afonao midina eto, ny afonao midina eto, ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina hidina eto, afon'ny Fanahy Masina meno amin'ny lohako, amin'ny vatako, amin'ny fisainako, amin'ny lelako, amin'ny tongotro, amin'ny tanako, afon'ny Fanahy Masina, hosotry ny afonao Dada ô, hosotry ny afonao Dada ô, hosotry ny afon'ny Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, hidina eto ny afonao, hidina eto ny afonao, hameno anay, hameno ny tokantrano misy anay, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, afonao hidina, afonao mameno, afonao mameno, afonao mameno, afon'ny Fanahy Masina, amin'io lohako io, amin'io fisainako io, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao hampandresy anay ny fahavalonay, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, Midina ny afonao Fanahy Masina ô, midina ny afonao Fanahy Masina ô, afon'ny Fanahy Masina andresenay ny fahavalonay, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina meno anay, afonao Fanahy Masina ô, ampandresy anay, ampandresy manoloana ny fahavalonay, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, Haleloia. Angatahantsika ny ran'i Jesosy afafintsika amin'ny trano misy antsika eo. Afafazo amin'ny trano misy anao. Aleloia. Ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Rà an'i Jesosy amin'izao trano izao, tolam-baravarana amin'izao meuble izao, rà an'i Jesosy, rà an'i Jesosy, rà an'ny Zanak'ondry, rà an'i Jesosy amin'ny varavarankely, amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny toilette, amin'ny lakozia, amin'ny chambre, rà an'i Jesosy, rà an'i Jesosy, rà an'i Jesosy, rà an'i Jesosy, rà an'i Jesosy. Aleloia. Rà anao Jesosy amin'ny atmosfera an'izao trano izao. Atmosphère amin'izao trano izao. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Alléluia. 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 Amen, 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 amen. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Fanahy Masina ô, etsy Fanahy Masina ô dia handroaka ny asan'ny devoly sy firongany rehetra, roahantsika ny asan'ny famosaviana, aleloia, ny Fanahy mpamosavy, izay rehetra ao anatin'izany manafika anao, na ny fantatrao na ny tsy fantatrao, na ny manodidina anao na amin'ny quartier misy anao, aleloia, na amin'izao meuble izao Jesosy ô, hidina eto ny afonao. Izay rehetra ao anatin'izany ka manafoka anay Jesosy ô, ny afonao Jesosy ô, ilay afonao mandoro, ilay afonao mandoro hidina eto, ilay afonao mandoro hidina eto Dada Malala ô, ilay afonao mandoro hidina eto Fanahy Masina ô, ilay afonao mandoro Jesosy ô, izay rehetra Jesosy ô manafoka ahy ao anatin'ny fanahy famosaviana, ao anatin'ny mpamosavy, izay rehetra ao anatin'izany Jesosy ka manafoka ahy, dia efa dorako amin'ny afonao Jesosy ô. Ny afonao handoro, ny afonao handrava, ny afon'ny Fanahy Masina ny tafika rehetra ataonareo dia efa anileko, foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Tafika ataonareo amin'izao trano izao dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo tsirairay avy, ny afon'ny Fanahy Masina na avy aiza na avy aiza misy anareo, na avy aiza na avy aiza misy anareo, na amin'izao quartier izao, na avy any amin'ny village misy ahy, na aiza na aiza Jesosy, na avy any tanindrazako, ka manafika Jesosy ô, mandeha amin'ny avion, ny avion ampiasain'izy ireo, ny kifafa ampiasain'izy ireo, ny tapis ampiasain'izy ireo, ny moara ampiasain'izy ireo, dia efa dorako amin'ny rànao Jesosy ô, dorako amin'ny rànao Jesosy ô, dorako amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy mandoro ny asanareo, ny firongana entanareo rehetra, fa dorana amin'ny ràn'i Jesosy. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, mandoro ny asan'ny maizina rehetra, mandoro ny incantation rehetra ataon'izy ireo, ny afon'ny Fanahy Masina, ny cercle ampiasain'izy ireo, ny animaux entin'izy ireo, ny biby rehetra ampiasain'izy ireo, saka, alika, bibilava, fa dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy ny asanareo rehetra amin'izao maraina izao. Haleloia. Na aiza na aiza nanaovanareo mission, dia efa ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Ny ozona rehetra nataonareo, ny ozona rehetra noteneninareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambinina amin'ny fiainako, amin'ny ankohonako. Rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny chaîne rehetra nentinareo, ny chaîne rehetra nentinareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandrava. Ran'i Jesosy mandrava ny chaîne rehetra ho entinareo, ny chaîne rehetra matory anareo ny ara-panahinay, rehefa ravaravana amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia, any an-davaky ny tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miverina any aminareo izay rehetra nalefanareo. Miverina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Torako amin'ny afonao Fanahy Masina ô, torako amin'ny afonao Fanahy Masina, izay rehetra ao anatin'ny jeu mystique Jesosy ô, ao anatin'ny maso izay mijery amin'izao fotoana izao, fitaratra rehetra ampiasain'izy ireo, marmite ampiasain'izy ireo, ny vilany, ny bouteille rehetra ampiasain'izy ireo, fa torako amin'ny ranao Jesosy ô, torako amin'ny ranao Jesosy ô, torako amin'ny ranao Jesosy ô, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny asanareo, mandoro ny fironganentanareo, mandoro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Velona avy Nazareta. Jesosy malala ô. Jesosy malala ô, Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka, Ianao ilay mpiady mahery Jesosy malala ô. Ka na avy aiza na avy aiza ny fanahy famosaviana, na herin'ny degré toy inona ary ny ampiasain'i Jesosy dia efa rava izany amin'ny anaran'i Jesosy. Efa rava izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Velona avy Nazareta. Ka ny biby rehetra ampiasainao, na vorona io, maka endrika vorona, nefa torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro ny asanareo fonganentanareo. Haleloia. Androaka antsika ny fanahy avy any anatin'ny rano. Satria miara-miasa daholo ireo, miara-miasa izy ireo. Haleloia. Ny fanahy zazavavindrano. Reine de la côte, reine du ciel, avy any amin'ny habakabaka. Haleloia, atambatra antsika. Haleloia. Ny fanahin'i Jezabela, ny fanahy zazavavindrano. Haleloia. Raha manafoka anao izy ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy dia Avako amin'ny anaran'i Jesosy, avako amin'ny anaran'i Jesosy ny tafika rehetra ataonareo fa tsisy ampinina amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro ny asanareo, fonganentanareo rehetra, restaurant ampiasainareo, usine ampiasainareo, ny école ampiasainareo, jerenareo ny fiainanay. Efa dorana amin'ny ran'i Jesosy ny télévision, ny miroir, efa dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, Jesosy ny ranao mandoro, ranao Jesosy mandoro, ranao Jesosy mandoro, ny asa maizina rehetra ampiasain'izy ireo, ny degré rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy ô, ny démon rehetra antsoin'izy ireo Jesosy ô, na avy any anatin'ny fasana, na avy any anatin'ny rano, na avy aiza na avy aiza dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ny démon rehetra avy any anatin'ny ala, Avana amin'ny anaran'i Jesosy izay rehetra mangalatra ny fiainanay, mangalatra ny bonheur-nay, mangalatra ny mariazinay, mangalatra ny avenir, ny argent, izay rehetra omenao anay, fitahiana omenao anay Jesosy ô, efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy, avana amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra ao anatin'izany Jesosy ô, na avy any anaty rano, na avy any amin'ny habakabaka, nangalatra ny ara-panahinay Jesosy ô, ny don omenao anay, ny fanomezam-pahasoavana omenao anay, dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy tsisy ambinina. Izay rehetra nalainareo ny fiainako, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy, arodana ny trône-n'izy ireo, arodana ny trône-n'izy ireo, ny reine, ny roi-n'izy ireo, ny mpanjaka rehetra izay manafoka, maka ny bonheur-nay, maka ny fiainanay, nefa ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny olona rehetra izay antsoin'izy ireo, ny esprit rehetra antsoin'izy ireo, roi, reine, nefa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, leur trône. Leurs autels, je renverse, je renverse, je renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse au nom puissant de Jésus. Par l'épée de l'Éternel, par l'épée de l'Éternel, Dieu des armées, Dieu au-dessus de tout, Dieu tout-puissant, détruise les papas, détruise les papas, renverse les papas, renverse les trônes, renverse les trônes, renverse les trônes, au nom de Jésus, au nom de Jésus, leur roi, leur reine. Va tomber au nom puissant de Jésus. Tomber au nom puissant de Jésus. Niniana Jesosy ny hery ampiasain'izy ireo, ny magie hoentin'izy ireo, ny sacrifice ataon'izy ireo Jesosy, ny occultisme, franc-maçon. Oh Seigneur Jésus, tous ceux qui sont dans cette secte, Papa, dans cette secte, Papa, brûlez leur sacrifice, détruisez leur sacrifice. Ils ont pris les noms, ils ont pris, Papa, brûlez par ton feu, brûlez par ton feu, Papa. Ny sacrifice rehetra, ny olona rehetra soratana izy ireo, nanaovana ireo sacrifice Jesosy amin'ny accident, amin'ny aretina, nefa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny magie blanche, ny magie rouge, ny magie noire, tous les esprits qui utilisent, Papa, dans cette magie, je les brûler, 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 brûler par ton feu, Papa. Brûler tout ce qui fait les pratiques hindoues, tout ce qui fait les pratiques hindoues, brûler, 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 brûler par ton feu, Papa. Brûler par ton feu, Papa. Tout ce qu'ils ont utilisé, Papa. Tout ce qu'ils ont utilisé, Papa. Ils sont viennent dans les ciels, premier ciel, deuxième ciel. Brûler, Papa. Brûler par ton feu. Renverse-les, Papa. Renverse-les, Papa. Renverse-les, Papa. Par ton feu, par ton feu, par les feux des Saint-Esprit, par les feux des Saint-Esprit. Brûlez, Papa. Brûlez par ton feu. Détruis par ton feu. Détruis par ton feu. Les feux les détruisent. Les feux les détruisent. Les feux les brûlent. Les feux les brûlent. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava ny asanareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tout ce qui est dans les magies blanches. Tout ce qui est dans les magies blanches. Renverse-les par ton sang, Papa. Le sang les renverse. Le sang de Jésus devenu feu. Tous les esprits des dragons, serpents, au nom de Jésus, je vous chasse. Je vous chasse loin dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Au nom de Jésus. Brûlez, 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 Papa. Brûlez par ton feu. Brûlez par ton feu, Papa. Tout ce qui vole ma bénédiction, au nom de Jésus, au nom de Jésus, lâche, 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 lâche au nom puissant de Jésus. Lâche ma bénédiction, lâche au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Zay rehetra ao anatin'ny fanahy fahafatesana Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahafatesana ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahafatesana tsy manan-kery amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny fanahy fahafatesana. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny fanahy fahafatesana amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mitondra fanahy fahafatesana, mitondra aretina, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Dorako amin'ny ran'i Jesosy. Dorako amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro anareo, mandoro, mandrava ny asanareo rehetra. Ny taratasy rehetra nosoratanareo ny anaranay dia efa dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana ny afon'ny Fanahy Masina. Alléluia, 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 alléluia. Tous les esprits des animaux, tous les esprits des animaux, des tortues, Papa, tous les esprits des serpents, des boas, tous les esprits de tous ceux qu'ils ont utilisé, Papa, Ibo. Seigneur Jésus, brûlez par ton sang, brûlez par ton sang, brûlez par ton sang, brûlez par ton sang, brûlez par ton sang. Les sangs, les brûler, les sangs, les brûler, les sangs, les brûler, les sangs, les brûler. Alléluia. Brûle par ton sang, Papa. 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 Alléluia. Alléluia. Seigneur Jésus. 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 Alléluia. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Izay rehetra nataon'izy ireo amin'izao alina izao Jesosy amin'izao maraina izao dia efa tsy ambinina zany. Efa rava zany Jesosy malala. Alléluia. Amen, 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 amen. Fahavalo efa resy ilay Satana. Amen. Tsika manoatra noho ny mpandresy. Manoatra noho ny mpandresy. Amen. Manaraka hira fiderana antsika. Mandra-pamarana antsika ny fotoana andihy ho an'i Jesosy. Nandresy tsika. Alléluia. Arakaraka ny vavahanao. Raha nivavaka ianao, nandroaka ny devoly ianao, na ny sakafon'ny teniny ianao, dia iny mampa ahazoanao hery vaovao. Dia isaky ny zavatra voarainao avy eo zany dia mampitombo anao iny, mampitombo anao. Ny devoly tady handrava fa reraka fotsiny. Amen, alléluia. Surtout ianao anatin'ny fifadian-kanina. Ah, romotra izy ireo, tsy sain'izy ireo ny atao. Amen. Derao Jesosy a. Olona miavaka ianao. Amen. Alléluia. Izy manao mety amin'ny fiainantsika. Amen. Oh, alléluia. Olona miavaka ianao. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao. Olona miavaka ianao. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka nandray anao Jesosy. Amen. Manilikiliko anao avokoa. Zany mihitsy ianao rehefa mivavaka. Tian'olona. Amen. An'i Jesosy. Olona miavaka ianao. Olona miavaka ianao. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao. Olona miavaka ianao. Olona. Amen, amen. Olona miavaka antsika fa nandray an'i Jesosy a. Na ahilikiliky an'olona ary a, dia mahatsiaro feno fifaliana foana miaraka amin'iza? Miaraka amin'i Jesosy tsika. Amen. Ny olona mety mandao fa ny Tompo tsy mba mandao. Amen. Oh, tsara ianao Jesosy. Oh, amen. Alléluia. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Ny fiainako rehetra Jesosy ô, am-pelatananao e. Zany mihitsy. Ny hoaviko rehetra Jesosy ô, am-pelatananao e. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Ny fiainako rehetra Jesosy ô, am-pelatananao e. Ny hoaviko rehetra Jesosy ô, am-pelatananao e. Alléluia. Pelatananao ny fiainako Jesosy. Tsy misy atahorana akory, ny ampitso tsy tazana intsony. Ny hoavinao rehetra dia hamiratra be, Jesosy efa nanomana be. Tsy misy atahorana akory, ny ampitso tsy tazana intsony. Ny hoavinao rehetra efa mamiratra be, Jesosy Efa manomana be, anomana be ho anao Jesosy. Intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Ny fiainako rehetra Jesosy ô, am-pelatananao e. Ny hoaviko rehetra Jesosy ô, am-pelatananao e. Miaraka aminay, mbola hafa miaraka aminay. Miaraka aminay, mbola hafa miaraka aminay. Miaraka aminay, miaraka aminay, mbola hafa miaraka aminay. Tsy mandry Intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Ny fiainako rehetra Jesosy ô, am-pelatananao e. Ny hoaviko rehetra Jesosy ô, am-pelatananao e. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Miaraka aminay. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Am-pelatananao. Iza no ampelatanan'i Jesosy ny fiainany an? Dia ny fiainako sy ny fiainanao. Aza avela ho tanan'ny olona ny fiainanao. Amen. Aza amena olona mihitsy. Tany mafy izay fanananao dia Jesosy. Alléluia. Amen. Alléluia. Ohatra trano antsika Jesosy. Oh Jesosy. Nanamboatra ivatananay e. Zay le mikatsaka ny zavatry ny lanitra, any le ivatanantsika. Ny asan-tanany no lazainy fa adidiny ahy. Tsy avelany hitondra fahoriana isaky ny fijaliana mafy an-tany. Olona ho avy ny dia fiadanana e, olona ho avy ny dia fiadanana, olona ho avy ny dia fiadanana e, olona ho avy amin'ny voninahitra, ho avy Jesosy e. Oh, via Jesosy ô, mitsena anao zay, miandry anao zay Jesosy ô, amen. Dia fiadanana e, olona ho avy amin'ny voninahitra. Hakanay e, Andriamanitra. Andriamanitra. Fa Jesosy efa nilaza taminay, mbola hiverina eo amin'ny lanitra indray, hitondra fiadanana sy fifaliana ary fiainana mandrakizay. Dia fiadanana e, olona ho avy dia fiadanana, olona ho avy dia fiadanana e. Amen. Ho avy amin'ny voninahitra Jesosy nay. Ho avy dia fiadanana e, olona ho avy dia fiadanana, olona ho avy dia fiadanana e, olona ho avy amin'ny voninahitra. Amen. Haleloia! Ho avy amin'ny voninahitra ilay Tompontsika. Iza no hitsena an'i Jesosy? Iza vonona hitsena Azy, za sy ianao? Amen. Aleloia, mila vonona foana tsika zany. Andio an'i Jesosy. Amen. Nahoana? Nahoana no manana fahasahiana hiady amin'i Goliata lava be? Zany mihitsy. Mihaino Jesosy matahotra mandositra manaiky noho ny anarana. Aleloia, ny anaran'i Jesosy mahery mampandositra azy. Masina lehibe. Nahoana no manana fahasahiana hiady amin'i Goliata lava be? Ny demonia Jesosy matahotra mandositra manaiky noho ny anaranao. Fa mahery, amen, iza maherin'i Jesosy? Miaraka aminao, fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Mila mahery tsika miaraka amin'i Jesosy. Aleloia. Fahavalo efa resy. Efa resin'i Jesosy teo amin'ny hazijaliana. Aleloia. Tsika ilay Josoa hiditra amin'ny tany Kanana. Amen. Hey, iza ny Josoa an'i Jesosy? Ho any an-danitra. Amen. Tsika mandresy an'io fahavalo io. Amen, amen. Nahoana no manana fahasahiana? Ny zava-drehetra Jesosy manaiky ahy. Oh, haleloia. Haleloia. Noho ny anaranao. Nahoana no manana fahasahiana? Nahoana no manana fahasahiana? Ny zava-drehetra Jesosy manaiky ahy. Matahotra manaiky noho ny anaranao. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery. Oh, haleloia. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Misaotra Jesosy. Fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho. Oh, oh, misaotra Jesosy. Alléluia. Iza no maherin'i Jesosy a? Iza no maherin'i Jesosy ato? Alléluia. Antsika rehetra maheran'ny Tompo a. Efa maraparana antsika. Maraparana antsika. Alléluia, marana ny fotoana. Araka hira anankiroa eo tsika dia mamarana ny fotoana. Aza adino fa raha sitrapon'ny Tompo hivoaka ny hira vaovao 2024 amin'izao chaîne zao. Amen. Mbola tsy fantatro na audio na video. Apetratsika amin'ny Tompo izany. Amen. Haleloia. Tsara Jehovah. Andramo, andramo, fa tsara Jehovah. Tsara Jehovah. Fa tsara Jehovah. Andramo, andramo, fa tsara Jehovah. Fitahiana, oh fitondrana, no tsy nalany rehetra tsy ho lany. Andramo ka izao, fa tsara Jehovah. Famindram-pony sy ny hatsarany no namelany rehetra tsy ho lany. Andramo ka izao, fa tsara Jehovah. Tsara Jehovah. Oh, amen. Tsara ny Tompontsika. Tsara, tsara ilay Tompontsika. Amen. Tsara Jehovah. Alléluia. Alléluia. Fa tsara Jehovah. Jehovah Nissi, Jehovah Rafa. Amen. Tsara ianao Jesosy. Andramo fa tsara izy. Andramo fa tsara ny Tompontsika. Amen. Alléluia. Alléluia. Mampijoro antsika mahery hatrany. Andramo ka izao, fa tsara Jehovah. Fandresena, fahazavana no mampijoro antsika mahery hatrany. Andramo ka izao, fa tsara Jehovah. Tsara Jehovah. Alléluia. Tsara ny Tompoko. Mahery ny Tomponay. Amen. Andramo fa tsara Jehovah. Ay, ay. Andramo, andramo fa tsara Jehovah. Manao izay ho hafa ny fahavalo hisakana an'izao vavaka eto izao fa tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Haleloia. Fanahy Masina manome hery antsika. Izy mampahery mampijoro antsika io. Haleloia. Na dia reraka ny vatana, ny fanahy mahery, matanjaka. Amen. Tsara Jehovah. Tsara Jehovah. Tsara Jehovah. Andramo, andramo, tsara Jehovah. Tsara aminao isan'andro. Oh, tsara amintsika isan'andro izy. Oh, haleloia. Andramo, andramo, tsara Jehovah. Oh, tsy te hijanona ianao midera an'i Jesosy. Tsara ny Tompontsika. Amen. Za nivavaka teo a, nahita zao a. Tsy fantatro re izy ohatran'ny mpisorona reny izy a. Dia mametraka lamba, lamba fotsy mangatsakatsaka be. Amen. Raha tsika tena amin'ny fotsika nibebatsika nanomboka tamin'izay le premier, le fihetsika nanomboka iny. Premier ve iny? Hatramin'izao le 16. Haleloia. Ahazo akanjo vaovao ianao, robe vaovao. Fitafiana vaovao, akanjo vaovao diovin'i Jesosy tamin'ny rany. Amen. Diovin'i Jesosy tamin'ny rany, diovin'i Jesosy amin'ny teniny. Amen. Hitako fa miamboho le olona mametraka an'le lamba. Lamba fotsy madio tsara le izy. Amen. Misaotra Jesosy. Araka ny anankiray tsika dia mamarana ny fotoana. Haleloia. Androany tsika efa maraina moa zany rahariva. Ianao malalaka tsara tsika. Apetraka antsika ny Tompo ary sitrapon'ny Tompo hanaraka antsika hoe inona le hoe Virjina hendry sy Virjina adala rahariva. Amen. Mihira ny Fanahy Masina. Oh, tsy takonako ny hira. Tsara ianao Tompo. Omeko hanaraka hira anankiray eto tsika dia faranantsika ny fotoana. Fanahintsika koa reraka. Mety reraka tsika. Amen. Misaotra antsika rehetra naharitra. Hisaotra ny Tompo ny hira famaranana nataontsika. Dia afaka mihira koa ianao any an. Tena omeo voninahitra ny Tompo amin'ilay fiderana ataontsika. Fisaorana zany le hira ratsika. Tiavantsika manana fotoana. Tompo misaotra anao aho ny fahasoavanao Indra fonao vaovaosana. Haleloia. Tsara ianao Jesosy amin'ny fiainanay. Tsara ianao Tompo malala ao izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Ny fitahiana omenao, ny fofonaina omenao, tanjaka omenao. Tsy ho voatanisanay izany Jesosy ô. Na ny aretanay teto nanomboka tamin'ny alina ka tratran'izao maraina izao Jesosy ô. Dia isaorana ianao lehibe indrindra Tompo malala ô. Satria tsy vitan'ny herin'ny tenanay izany, tsy vitan'ny fahalalanay izany Tompo ô, fa ny Fanahinao Masina manome hery anay. Misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo, Aleloia. Misaotra Jesosy noho izay rehetra nataonao, misaotra Anao. Asandrato Jesosy, misaora Azy ianao, misaora Azy ianao, misaora ny Tompontsika, Aleloia. Misaotra Jesosy ô, ny amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay, ny fanovanao ny fiainanay, nanovanao anay Jesosy ô, ka nalalanay ny fahamarinanao, ny fahamasinanao, misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy ô, nampahiratinao ny masonay, nosokafanao ny fonay Jesosy ô, Nalalanay ny marina, misaotra Tompo ô, misaotra fa tsara Ianao, misaotra Jesosy ô, amin'ny fofon'aina omenao, ny tanjaka omenao, ny sakafo omenao, fifaliana omenao, misaotra ny arovanao ny ankohonanay, tsy voatanisanay Jesosy ô ny fitiavanao, misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy ô, tonga saotra Anao zay Jesosy amin'ity maraina ity, misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy. Jesosy ô, misaotra Dada ô, misaotra mankasitraka Tompo ô, misaotra Tompo ô, nahavitan'izao alim-bavaka izao, misaotra Tompo ilay mpamaly vavaka Ianao fa efa mahazo valim-bavaka avy Aminao izay, misaotra ny amin'ny teninao Jesosy ô, izay nomenao anay tamin'ity andro androany ity Tompo ô, mba ho tonga sakafo hamelombelona ny fanahinay, misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay, mankasitraka. Sitraka Dada ô. Deraina ny anaranao Tompo ô. Oh haleloia. Misaory Jesosy, misaora Azy ianao. Naveriny aminao ny fanomezam-pahasoavana rehetra nomeny anao. Misaora Azy ianao. Ilay toetranao ratsy taloha novainy. Amen. Misaora Azy ianao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Isaorako Anao ny zavatra rehetra Dada ô. Aleloia. Misaotra Jesosy. Tranonao. Haleloia. Misaotra Tompo, mankasitraka Jesosy malala. Haleloia. Mankasitraka Jesosy malala. Hivavaka antsika hamarana ny fotoana. Oh, misaotra ny Tompo lehibe tsika fa nanatrika antsika Izy. Nanatrika antsika Izy. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao izay nifanatrehanao teto Tompo ô. Misaotra Jesosy ô fa niaraka aminay Ianao. Misaotra ny Fanahinao Masina nanome tanjaka anay. Misaotra ny amin'ny teninao, misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo malala ô. Ny nanovanao ny fiainanay tsirairay avy. Izay izao Jesosy ô dia samy nanao ny fiainanay. Efa tany amin'izao tontolo izao fa Ianao no nanova anay Tompo malala ô. Ka isaorana Ianao lehibe indrindra izany Tompo malala ô. Derahina ny anaranao ka lazaina ny anaranao. Omenay voninahitra foana Ianao Tompo malala ô, na miora na amin'ny tsy miora, na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Jesosy ô, misandrata, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao Tompo malala ô. Jesosy ô, isaoranay Ianao satria Ianao nanome hery anay. Isaoranay Ianao Jesosy satria nanome tanjaka anay Ianao. Nanome fahafahana anay Ianao Jesosy ô. Maro naniry nivavaka, maro naniry hatratra aty andro androany ity fa indrisy laozan'ny fahafatesana fa izay manokana Jesosy ô dia mbola nomenao tombon'andro, nomenao fotoana, nomenao fahafahana. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy ny zava-baovao nomenao tamin'ny teninao. Na dia izaho tsy nieritreritra fa Ianao Fanahy Masina no manazava ka dia isaorana Ianao Jesosy ô. Misaora anay Jesosy satria ny fahasambarana ao aminao tokoa Jesosy ô dia nikatsaka ny lanitra ka dia isaoranay Ianao izany Tompo ô. Isaoranay Ianao nampalalahanao anay izany tamin'ity andro androany ity mba hikatsahanay ny fanjakanao tahaka araka ny teninao. Katsaho aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako izany ny teninao Jesosy ô dia hanampy anay ny zavatra rehetra ka dia misaotra Tompo ô. Raiso ny laza. Raiso ny voninahitra, raiso ny haja, ho Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy ô. Alléluia. Amen. Amen. Oh, misaotra Jesosy. Masina Anao, Masina Anao Andriamanitro. Dia misaotra antsika rehetra naharitra nihaino hatramin'ny farany a. Raha hariva ny fotoanantsika, hariva ny fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo a. Ny amin'ny virjina hendry sy ny virjina adala. Iza ny virjina hendry, iza ny virjina adala, iza le feno soloka. Amen. Alléluia, misaotra Tompo. Dia mirary soa antsika rehetra, bon dimanche daholo a. Ka dia aza miala amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana, amen. Tahin'i Jesosy daholo Tompo. Tsisy hery matohitra anao, miankohoka eo anatrehanao, fa masina anao.